Nombanao tamin'ny alina tamin'ny tontolo andro iny Jesosy ô. Teo Ianao nomba anay niaro anay Jesosy ô tsy nandà anay irery ka isaorana ny anaranao lehibe indrindra zany Tompo malala ô. Ankalazaina ny anaranao, omenay voninahitra Ianao. Ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka, Ianao ilay Tompo ny tompo. Ianao ilay ho avy amin'ny voninahitra ny mpanjaka an'izao rehetra izao. Mendrika ho deraina, mendrika ny ankalazaina. Misandrata any amin'ny avo indrindra Dada ô, misandrata any amin'ny avo indrindra. Ilay mpanjaka an'izao rehetra izao, ilay Tompo, ilay mpanjaka an'izao lohalika rehetra. Tsisy tahaka Anao Jesosy ô, Ianao tsy miova ho masina ho mandrakizay. Ianao ilay Andriamanitra, Andriamanitra ny Israely, nitarika ny zanak'Israely, andrin'ny rahona, andrin'ny afo. Ianao ilay Tompon'ny Tompo, Ianao ilay Mpanjaka an'izao rehetra izao. Tsisy toa Anao Dada ô, tsisy tahaka Anao Jesosy ô. Iza moa no afaka hiady Aminao? Iza no hatohitra Anao Tompo malala ô? Misandrata Tompo ô, misandrata Jesosy ô, Jesosy ô, misaotra Anao lehibe indrindra zay niarovanao anay Jesosy ô, mandritra an'iny tontolo andro iny ka tratran'izao alina izao indray, misaotra Jesosy ô, satria maro tokoa Jesosy eo am-bavan'ny fahafatesana, maro tokoa ny nodimandry, fa izay manokana Jesosy ô, mbola afaka miantso ny anaranao, maro ny tsy afaka mivavaka intsony, fa zay mbola nomenao fotoana afaka hiaraka eto, Misaotra Jesosy ô, misaotra Tompo malala ô, Alléluia, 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 Jésus, Alléluia, Amen, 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 Alléluia, tsisy toa Anao Andriamanitra ô, tsisy tahaka Anao. À toi la gloire, Jésus, la gloire à Jésus, à Jésus la gloire, à Jésus la louange. À Jésus seul, an'i Jesosy irery ihany ny voninahitra, Azy irery ihany ny laza, Azy irery ihany ilay Mpanjaka ny mpanjaka, ilay Tompo ny tompo. Haleloia, misandrata Dada ô, misandrata Jesosy ô, iza no tahaka Anao, iza no toa Anao, misaotra Jesosy ô, fa tsisy tahaka Anao ny fiarovanao anay. amin'ny loza maro samihafa, amin'ny aretina, Jesosy ô, amin'ny alalan'ny fakam-panahy maro samihafa, miaro anay Ianao Tompo malala ô, misaotra Jesosy ô, misaotra Dada ô, haleloia, haleloia, haleloia. À Jésus, la gloire à Jésus seul. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Izy irery ihany no reharehantsika. Izy no hasandratra antsika eto. Amen. Alléluia. Alléluia. La gloire à Jésus. Béni sois-tu, Éternel. Merci, Seigneur. Merci, Dieu de gloire et de bonté. C'est toi qui as permis tout cela, Éternel, mon Dieu, mon roi. Jésus-Christ de Nazareth, que la gloire te revienne. Merci, Seigneur. Béni sois-tu, Jésus. Amen. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus seul. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Amen, amen. Hiditra amin'ny fibebahana tsika. Mibebaha ianao a, amin'izay rehetra mety nataonao tamin'ity andro androany ity, na izay rehetra nampisaraka anao tamin'i Jesosy tamin'ny Fanahy Masina. Ao amin'ny Isaia toko faha-59 dia milaza fa ny efitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra dia ny fahotantsika. Aleloia. Mandainga antsika raha milaza fa tsy mpanota. Mandainga antsika raha milaza fa tsy zavatra nataontsika tamin'ity androandroany ity tsisy fahotana. Na amin'ny fieritreretantsika ao amin'ny fijentsika ao dia manota isika. Ny anatin'ny fontsika ao dia manota isika. Ataontsika hibebaka ry havana. Aleloia. Hanantona ny seza fiandrianan'ny Tompo afaka mandohalika ianao. Afaka izay position hitanao hitondran'ny Tompo anao. Aleloia. Ao amin'ny fibebahana. Manantona anao izay Jesosy ao mibebaka amin'izao ora sy fotoana izao. Manantona anao aho Jesosy ao mibebaka amin'izao ora sy fotoana izao. Dada malala ô, nanota taminao aho tamin'ny fieritreretako, tamin'ny fisainako, tamin'ny fijeriko, tamin'ny fiteniko, tamin'ny fitondran-tenako, tamin'izay rehetra niteneniko Jesosy ô, mety nandoto aho Jesosy ô, ka hifonako Jesosy ô, ary nampalahelo ny Fanahinao Masina, fonako eto anatrehanao Jesosy ô, ny fo maloto, ny fo mora tezitra, ny fo mora tafintohina, hifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ny niraisin'ny tanako, ny nalehan'ny tongotro, Jesosy ô, mibebaka eto anatrehanao, mibebaka aho Jesosy ô, mifona aho Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, ny amin'ny fahotana rehetra vitako Jesosy malala ô, satria izaho dia tempolin'ny Fanahinao Masina, raha nisy ny hevitra nampisaraka ahy sy Anao tamin'ity andro androany ity, Jesosy ô, dia fonako eto anatrehanao, izay nandalo tamin'io fieritreretako io, izay rehetra teny naloakan'ny vavako Jesosy ô, fony eto anatrehanao, ka nampalahelo ny hafa, nandratra ny hafa, fonako eto anatrehanao, ny fihatsaram-belatsihy, ny fialonana, ny fizahozahoana, ny fireharehana, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, mifona Jesosy ô amin'izay rehetra nijeren'ny masoko, ka nandoto ny masoko, izay rehetra niraisin'ny tanako, nandoto ny tongotro, izay nalehan'ny tongotro, ifonako eto anatrehanao, ny sakafo nohaniko Jesosy ô, ka naloto ny sakafo nohaniko, dia ifonako eto anatrehanao Jesosy malala ô, diovy izay tsirairay avy izay tonga eto, diovy Jesosy ô, Tompo malala ô, manantona Anao izay mibebaka, manantona Anao izay mifona, satria Ianao mpamela heloka, Ianao mpamindra fo Jesosy ô, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Dada malala ô, ifonanay ny toetra ratsinay rehetra Jesosy ô, ifonanay Jesosy ô, ny tsy famakiana ny teninao, ny tsy fandinihana ny teninao, ifonana eto anatrehanao Jesosy ô, ifonana ny tsy fahavitana mivavaka, ny hakamoana, ny tsy fahazotoana Jesosy ô, ibebahana eto anatrehanao, ifonana eto anatrehanao Jesosy malala ô, mamindrà fo aminay, mamindrà fo Jesosy ô, Aleloia. Mbola hifona antsika ho an'ny ankohonantsika, ho an'ny ray aman-drenintsika, ho an'ny ray tampo amintsika, ho amin'ny zanatsika, aleloia, hifona ao amin'i Jesosy, izay rehetra nataon'izy ireo tsy araka ny sitrapon'ny Tompo, ary ihany koa mifonà ianao ho an'ny fahotan'izao tontolo izao, satria tsika no misolo amin'ny banga, mifona ho an'ny hafa, ho an'izay rehetra mbola voafatotra ao anaty fahotana, mifona ho an'ny firenentsika, mifona ho an'ny filoham-pirenena, mifona ho an'izao tontolo izao, ho haintsika ho an'i Jesosy izany izay an! Aleloia, Jesosy malala ô, mbola mifona aho Jesosy ô, ho an'ny ankohonako, ny zanako, ny ray tam-po amiko, ny ray aman-dreniko, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao ireo niesiko, ny zanako, Jesosy ô, ny amin'ny fahotana rehetra vitan'izy ireo, tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, ny amin'ny toetra, ny amin'ny fihetsika, Jesosy malala ô, ny amin'ny fitiavana izao tontolo izao, ny amin'ny filibana, ny amin'ny rendrarendra, izay rehetra Jesosy mbola mamatotra ny ankohonako, dia fonako eto anatrehanao, ao ihany koa ny efa nandrainao nefa mbola mandeha amin'ny fombafomba, amin'ny tsy fahalalana, ny tsy fankatoavana ny teninao, dia bebahako eto anatrehanao Jesosy ô. Fona ihany koa ny fahotan'izao tontolo izao Jesosy ô, izay rehetra mbola ao anatiny, lainga, fitaka. Halatra, vono olona, vinany eto anatrehanao Jesosy ô. Reo izay ao anatiny Jesosy ô mampiasa fanafody, izay mampiasa fanafody Jesosy ô mandeha any amin'ny mpisikidy, ifonany eto anatrehanao. Amin'izay rehetra ampiasain'izy ireo, ifonany eto anatrehanao noho ny tsy fahalalany sy ny fahajambany. Hifona ihany koa ho an'ny filoham-pirenena rehetra, governemanta rehetra maneran-tany. Hifonany eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona ihany koa Jesosy ho an'ny firenenay, ny ho an'ny filoham-pirenenay. Hifonany eto anatrehanao Jesosy ô. Ny kolikoly manjaka ao firenenay, ny fijangajangana, ny halatra, ny vono olona. Hifonanay bebahana eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo amin'ny fahotan'izao tontolo izao, ho an'ny firenen'izao tontolo izao Jesosy ô. Ifonahany eto anatrehanao, ibebahany eto anatrehanao Jesosy ô. Satria Ianao dia mpamindra fo, mpamela heloka Jesosy malala ô. Tompo malala ô, ka any amin'iza moa izahay afa-tsy Ianao no antsoinay, afa-tsy Ianao no antsoinay sy ibebahanay sy andohalehanay Jesosy ô. Satria ny lohalika rehetra dia atao an-dohalika eo anatrehanao. Ianao irery ihany no mpamindra fo sy mpamela heloka Jesosy ô, ka izany no anatonanay Anao. Haleloia. Ankehitriny tsika, andeha tsika hangataka ny ran'i Jesosy hanadio ny tenanao, diova amin'ny ran'i Jesosy io tenanao io. Dia rehefa vita ny fanadiovantsika ny tenantsika, dia ny ankohonantsika ihany koa. Fafintsika ny ran'i Jesosy ary ihany koa izao tontolo izao fafintsika ny ran'i Jesosy dia ao anatin'izay fafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny tokantrano misy antsika, ny toerana misy antsika, ny sakafontsika, ny rano sotrointsika, ny rano androantsika, fafintsika ny ran'i Jesosy. Eny amin'ny toerana rehetra amin'ny firenena misy anao, afafazo ny ran'i Jesosy. Efa ataontsika foana eto izany. Eny amin'ny ranomasina, eny amin'ny habakabaka, afafazo ny ran'i Jesosy eny an-dalambe. Any an-tsena, any amin'ny hopitaly, any amin'ny birao, afafazo ny ran'i Jesosy. Aleloia. Jesosy malala ô, mangataka ny ranao aho Jesosy ô, ny ranao hanadio ahy amin'izao ora sy fotoana izao. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny masoko, diovy amin'ny ranao Jesosy ny lelako, diovy amin'ny ranao Jesosy ny sofiko, diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainako. Ranao Jesosy ô, manadio ny lelako, manadio ny foko, manadio ny voloko, manadio ny tanako, manadio ny tongotro, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny tenako, manadio ny vatako, manadio an'i ran'i Jesosy, ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manasa, sasao amin'ny ranao ny tanako, ny tongotro Jesosy ô. Izay rehetra Tompo ny ampangany fahavalo ranao Jesosy ô manasa satria izao dia tempolinao Jesosy ô amin'io tarehiko io ranao mikoriana amin'io tarehiko io amin'io fisainako io amin'io masoko io amin'io sofiko io amin'io lelako io amin'io lelako io ran'i Jesosy ran'i Jesosy ran'i Jesosy amin'ny tanako ran'i Jesosy Amin'ny tongotro ran'i Jesosy, ran'i Jesosy ô koriana, ran'i Jesosy ô koriana, ranao Jesosy ô, afafy any amin'ny ankohonako, any amin'ny ray aman-dreniko, ray tampo amiko, ny zanako, ny nièce-ko, ran'i Jesosy, ny cousin, ny cousine-ko, ny oncle, ny tante, ran'i Jesosy afafiko, ranao Jesosy afafiko amin'izy ireo, ranao ihany koa Jesosy afafy any amin'ny fireneko, any amin'ny fireneko, amin'ny fireneko Jesosy ranao no Vavy firene zao tontolo zao rano anao vavy vavan'ny rano Jesosy vavan'ny rano Jesosy amizao toerana misy ahy zao ranao Jesosy vavy amizao trano zao fondation zao meuble zao rano Jesosy vavy rano Jesosy vavy mikoriana amizao trano zao mikoriana amizao toerana zao eny am plafond any am tafo trano, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, mikoriana amin'ny rindrina, mikoriana amin'ny tolam-baravara, mikoriana amin'ny varavarankely, Ràn'i Jesosy mikoriana, Ràn'i Jesosy mikoriana par terre, amin'izao trano izao, amin'ny toilette, amin'ny cuisine, amin'ny chambre, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, amin'ny rano sotroina, rano androana, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, ny sakafo hohaniko, ny rano sotroiko, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, ka n'isan'isa Jesosy mikasika ny sakafo izay hohaninay, dia foanana amin'ny Rànao izany, foanana amin'ny Rànao izany, satria ny Rànao fiarovan-dehibe, Rànao Jesosy afafiko, afafiko Jesosy amin'izao toerana izao, amin'izao fondation trano izao, amin'izao quartier izao, Ràn'i Jesosy afafy, amin'izao firenena izao, Ràn'i Jesosy afafy, any ankelahela trano. Any amin'ny mpivarotra, any amin'ny magasin, Ran'i Jesosy afafy, eny amin'ny ranomasina, eny amin'ny habakabaka, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy, any amin'ny hopitaly isan-karazany amin'izao toerana izao, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy, fafy ny Ranao Jesosy, fafy ny Ranao, eny amin'ny ranomasina, any amin'ny mpivarotra, ny Ran'i Jesosy afafy, fafy ny Ran'i Jesosy, any amin'ny fiara, amin'ireny fiara ireny Jesosy, Ranao no afafy, Ranao no afafy. Ranao no afafy amin'ny sakafo vidianay, amin'ny sakafo hohaninay, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy amin'ny akanjo anaovako, amin'ny télévision, amin'ny caméra, amin'ny téléphone, amin'ny baffle, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy amin'ny internet, amin'ny fil an'ny internet, amin'ny film an'ny courant, amin'ny film an'ny courant, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy ny amin'ny jiro, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy. Amin'izao toerana izao, amin'izao toerana izao, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao mahery, Ranao mampandresy, Ranao miaro anay, Ranao fiarovan-dehibe, Ran'i Jesosy mikorena, mikoriana eny amin'ny ranomasina, mikoriraina par terre, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, izay rehetra diavin'ny tongotray, izay rehetra jeren'ny masonay, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'ny Zanak'ondry, Ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kilema, amin'izao toerana izao, Ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, Haleloia, mifafy afafy Jesosy ô amin'izao toerana izao ka tsy mahita anay Jesosy ô, ny mpamosavy rehetra, ny mason'izy ireo, ny ze mystique ampiasain'izy ireo, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy, amin'ny sakafo rehetra izay ni-poisin'izy ireo, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Mandravarava ny asan'ny maizina rehetra. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy. Aleloia, Aleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hisotro ny ran'i Jesosy. Sotroy ny ran'i Jesosy. Sotroy ny ran'i Jesosy. Hanadio ny tenanao, ny vatanao, ny sakafo rehetra nohanintsika. Misy ny sakafo nohanintsika tsy avy amin'i Jesosy. Misy tsika matory mamana sakafo antsika izy ireo. Dia ny ran'i Jesosy manala an'izany, manadio, manala ny semence rehetra napetrak'izy ireo amin'ny vatantsika. Haleloia. Sotrointsika ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy ô sotroiko, Ranao Jesosy ô sotroiko, Ranao Jesosy ô sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, amin'izao tenako izao, amin'izao vatako izao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manomboka any amin'ny kiranako, manomboka any amin'ny lohako, ran'i Jesosy ô koriana, ran'i Jesosy ô koriana, koriana amin'io monotro io, koriana amin'io lelako io, mikoriana ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy amin'izao toerana izao, Ranao Jesosy amin'izao vatako izao, sotroko ny Ran'i Jesosy, sotroko ny Ran'i Jesosy, manala Jesosy ny aretina rehetra, izay rehetra miafokafona any amin'ny taolan-damosina, amin'ny taolana rehetra Jesosy, amin'ny intestin rehetra Jesosy, Ranao Jesosy sotroiko, miala ny ny rà rehetra tsy avy aminao Jesosy, miala ny rà rehetra tsy avy aminao Jesosy, ny rà avy any amin'ny fianakaviana rehetra dia tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, fa ny rànao mikoriana Jesosy. Mikoriana Jesosy ô, manadio ny fanahiko, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko mikoriana, mikoriana ato anatiko, mikoriana ato anatiko, mikoriana ato anatiko ny ran'i Jesosy, manala ny aretina mandringana rehetra, manala ny aretina tsy avy aminao rehetra Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 ranao Jesosy, ranao Jesosy, Alléluia, Alléluia, sotroiko ny ran'i Jesosy, mon âme boit le sang, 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 je bois le sang, je bois le sang. On boit le sang, on boit le sang, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, ran'i Jesosy sotroiko, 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 fiarovan-dehibe ho an'ny ranao Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko. Erabaskerabababa. Ran'i Jesosy sotroiko, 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 ran'i Jesosy sotroiko. Alléluia. Aleloia. Aleloia Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra nanadiovana tamin'ny rano. Misaotra Jesosy. Toko ny rano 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 Jesosy. Aleloia rabaseka rabababa. Oh rabaseka rabababa. Kalamona papilere Même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Oh, Jésus dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Jésus est Seigneur, oh, même dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Dans les tombeaux, Jésus est Seigneur. Il ne change jamais. Notre Seigneur ne change jamais. Il ne change jamais. Alléluia. Ce n'est pas comme nous, nous qui changeons, mais Dieu ne change jamais. Alléluia. Asandrato izy, asandrato izy, asandrato ilay mpanjaka, ny mpanjaka. Oh Jesosy, oh mandrosoa Jesosy. Jesosy malala, Jesosy malala. Mandrosoa amin'izao toerana izao ianao. Mandrosoako ianao Jesosy hanjaka aty anatiko, hanjaka amin'ny fisainako, hanjaka amin'ny fieritreretako. Jesosy ô, manjakà ianao, ka ny masoko masonao, ny sofiko masonao, ny sofiko sofinao, Jesosy malala ô, ny foko fonao, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy sotroiko, ranao Jesosy sotroiko, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, raba sheka raba baba baba, yeka raba sheka raba baba baba, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny rano Jesosy, rano Jesosy sotroiko. Yaraba sheka raba kara kota bakara kara bakara bakara kata. Yakaraba sheka raba baba baba. Sotroiko ny rano Jesosy, sotroiko ny raba sheka raba baba baba baba. Rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko. Manala ny sakafo tsy izy rehetra, manala ny sakafo tsy izy rehetra atao anaty, manala ny sakafo rehetra tsy avy aminao Jesosy, izay nafafiny saosy rehetra. Ranao Jesosy, ranao Jesosy manala, ranao Jesosy manala, manala ny tsy izy rehetra, manala ny loto rehetra atao anatiko. Rano Jesosy, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano ra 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 ra. Ra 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 ra. Yarabo sheka ra ba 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 ba. Yaraba sheka ra ba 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 ba. Yeraba sheka ra ba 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 ba. Jésus. Jésus. Alléluia. Jésus est Seigneur, oh même dans le tombeau, Jésus est Seigneur. Amen. Angataka ny Fanahy Masina antsika hidina eto a. Ny Fanahy Masina hidina mino antsika eto a. Alléluia. Efa eto izy. Efa eto izy fa antsoy. Antsoy izy fa efa manatrika anao. Ameno ny tenanao. Ameno ny tenanao rehetra. Amen. Ary rehefa tonga ny Fanahy Masina dia mameno. Mameno. Efa tonga anatintsika. Alléluia. Asandratra antsika. Asandratra antsika, haleloia. Asandratra antsika, haleloia. Ilay Tompon'ny Tompo, Fanahy Masina hidina eto, Fanahy Masina hidina eto, hameno antsika, hiomana antsika, haleloia, ny amin'ny taona vaovao, mba ho feno hery isika, ho feno hery tsika satria tsy fantatsika, tsy fantatsika izay zavatra hisy, amen, antsika miomana mandrakariva, aleloia. Manatreha Fanahy Masina, manatreha Fanahy Masina izao fotoana izao ianao, manatreha Fanahy Masina izao fotoana izao ianao, manatreha Fanahy Masina, manatreha Fanahy Masina. Manatreha Fanahy Masina. Haleloia. Midina Fanahy Masina. Midina amin'izao toerana izao Anao meno anay. Midina meno anay Anao Fanahy Masina. Midina meno anay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izao fotoana izao Fanahy Masina. Fenoy Ianao izao fotoana izao Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Mamenoa anay Fanahy Masina. Mamenoa anay Fanahy Masina. Mamenoa izao fotoana izao. Fenoy Ianao izay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno izao toerana izao. Aoka Ianao hameno izao toerana izao. Midina hameno anay. Midina hameno anay. Midina hitarika anay. Midina hitarika anay. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina amin'ny fotoana eto. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Izay rehetra matimaty any anatinay velomy indray. Izay rehetra matimaty any anatinay velomy indray. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Mamenoa Fanahy Masina. Mamenoa Fanahy Masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Mamenoa anay Dada. Mamenoa anay Dada. Mamenoa anay Dada. Henoy Anao izay. Henoy Anao izay. Henoy Anao izay Fanahy Masina. Midina hitarika an'izao fotoana izao. Fenoy izay ny herinao. Fenoy izay ny herinao. Mitariha Fanahy Masina. Mitariha anay. Tariho izay Fanahy Masina. Aoka ny herinao. Aoka ny afonao hidina eto. Hidina amin'izao toerana izao. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Herin'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina manatreha izao fotoana izao. Manatreha Fanahy Masina. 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 Midina melombelona anay. Midina hitarika anay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia. Aza mamela anay irery. Aza mamela anay irery Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Velombeloma izay. Velombeloma izay. Velombeloma izay. Velombeloma izay. Foano ny tsy avy aminao rehetra. Foano ny tsy nambolenao. Midina Fanahy Masina. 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 Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Hanokatra ny masom-panahinay. Hanokatra ny fonay. Hanokatra izay rehetra tsy hitanay. Ampahalalao anay ny sitraponao Fanahy Masina. Ampahalalao anay ny sitraponao. Ampahalalao anay ny sitraponao. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra. Midina meno anay. Midina meno anay. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Aoka ianao hidina eto. Aoka ianao hidina eto. Aoka ianao meno anay eto. Aoka ianao hitarika anay eto. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia. Avia Dada malala. Avia Dada malala. Mamenoa anay. Mamenoa anay. Mamenoa anay. Mamenoa anay Fanahy Masina. Alléluia. Remplis-moi ta puissance. Shaddai, je viens vers toi pour t'adorer, Père, Père Adonai, Père El Shaddai, remplis ton feu, remplis ton feu, Yahweh, Père Adonai, Père El Shaddai, tu es très saint, tu es très saint, Yahweh, Adonai, El Shaddai, j'ai besoin de toi, Yahweh, j'ai besoin de toi. Saint-Esprit de Dieu, Saint-Esprit de Dieu, il est présent au milieu, il est présent au milieu, remplis ma vie, remplis-moi ta puissance, Papa, Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit de Dieu, il est présent au milieu, il est présent au milieu, remplis ma vie, remplis-moi ta puissance. Amen, amen. Mbola ao anatin'ny fangatahana foana atsika zany ao amin'ny fiderana zany tsika mangataka ny fahafenoan'ny Fanahy Masina foana atsika. Quand l'Esprit de vérité sera venu, Angata omeno anao ny il vous Fanahy conduira Masina. dans la vérité tout entière, Alleloia. car il ne parlera pas de lui-même, Alleloia. mais tout ce qu'il aura entendu, il le dira. Il vous annoncera les choses à venir. Il manifestera ma gloire, car il puisera dans ce qui est en moi et vous l'annoncera. Ainsi la gloire du Père se révèle par l'Esprit. La gloire et la puissance de Jésus se révèlent par son Esprit. Ainsi quelqu'un qui a cru le verra. Alléluia. Esprit de Dieu, nous avons besoin de toi. Oh, Esprit, Quand tu descends, oui, tout s'arrête. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand tu descends, oui, tout s'arrête. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand tu descends, Oui, tout s'arrête, tout s'arrête. Eh, Entre ciel et terre. Quand tu descends, tu descends. L'atmosphère change. Il y a transfert Entre ciel et terre. entre ciel et terre. Quand tu descends, Oui, tout s'arrête. tout s'arrête. Il suis le Dieu qui change. Amen. Maladie s'enfuit, les aveugles voient, les paralytiques. Izay Fanahy Masina, izay Fanahy Masina, izay Fanahy Masina, satria Ianao mahay manova, fa izay dia fitaovana fotsiny ihany. Koa midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao, mamenoa Fanahy Masina, aoka Ianao mino anay, aoka Ianao mino anay Fanahy Masina. Arabosera baba baba, mamenoa Fanahy Masina, mamenoa, mamenoa, mamenoa anay, mamenoa, mamenoa anay, mamenoa, mamenoa anay. Fanahy mahery, Fanahy mahery. Rabasekala baba baba, ekalabasekala baba baba baba. Yes. Hallelujah. Dina amin'ny Fanahy Masina, dina amin'ny Fanahy Masina, dina amin'ny Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Dina amin'ny Fanahy Masina, dina amin'ny Fanahy Masina, dina amin'ny Fanahy Masina, dina amin'ny Fanahy Masina, dina amin'ny Fanahy Masina. Souffle-moi Saint-Esprit, souffle-moi Saint-Esprit, souffle-moi Saint-Esprit. Démarque à mes pieds, démarque à mes pieds. Démarque à mes pieds, souffle à nous Saint-Esprit, souffle à nous Saint-Esprit, ta puissance, souffle à nous Saint-Esprit, ta puissance, souffle à nous ta puissance, souffle à moi ta puissance. Souffle à moi Saint-Esprit, souffle à moi, souffle à moi, souffle à moi. Ressuscite qui est mort en moi. Ressuscite tout ce qui est mort en moi. Ressuscite-moi Saint-Esprit. Il transforme une situation en ce moment par sa puissance. Il guérit une maladie incurable. La puissance, Papa, qui guérit. La puissance, Papa, qui guérit. La puissance de ton esprit. Karaba, karaba, karaba. Yaraba. Karaba, baba, baba. Fanahy Masina mameno. Fanahy Masina midina. Aoka ny herinao hidina izao. Ny herinao hidina. Ny herinao Fanahy Masina mameno izao toerana izao. Ny herin'ny Fanahy Masina. Ny herin'ny Fanahy Masina mirotsaka eto. Ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Rababababababa. Erabaseka rabababa. Izay rehetra voafatotra ho afaka noho ny herin'ny Fanahy Masina. Izay rehetra voafatotra ho afaka. Izay rehetra voageja ho afaka noho ny herinao Fanahy Masina. Noho ny herinao Fanahy Masina. Noho ny herinao Fanahy Masina amin'izao ora izao izao. Ny herinao hidina eto Fanahy Masina. Ny voninahitrao hiseho eto. Rabaseka rababa. Ekarabaseka rabababa. Quelqu'un commence à proclamer. Déclare les choses qui n'existent pas. Appelle-les à l'existence. Par la puissance du Saint-Esprit, nous déclarons qu'il est parmi nous. Shalom, Satanae. Dina amin'ny Fanahy Masina, dina amin'ny Fanahy Masina. Dina amin'ny Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Dina amin'ny Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Dina amin'ny Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Marabaseka rababababa. Ekarabaseka rababababa. Yakaraboseka rababababa. Yeraboseka rababababa. Yeraboseka rabaseka rabababa. Yeraboseka rabaseka rabababa. Yakaraboseka rabababa. Yaraboseka rababababa. Izay rehetra tsy avy aminao foana. Izay rehetra tsy avy aminao foana. Foanao fisainanay Fanahy Masina. Aoka ianao hanatrika eto. Ianao hampifantoka anay. Yarabaseka rabababa. Ekarabaseka rabababa. Ekarabaseka rabababa. Yerabos. Yarabos. Yakabos. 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 Alléluia. Alléluia. Yarabos. Fanahy Masinao midina eto Ianao. Fanahy Masinao midina eto Ianao. Herinao Fanahy Masina midina eto. Herinao Fanahy Masina midina eto. Herin'ny hosotrao, herin'ny hosotrao, herin'ny hosotrao, herin'ny hosotrao omenao anay, herin'ny hosotrao omenao anay, herin'ny hosotrao omenao anay. Erabasekaraba, yakarabasekarabababa, yarabasekarabababa, yakarabasekarababa, yekarabasekarababa, yabosekarabababa, yarabosekarababa, ikarabosekarabababa. Alléluia, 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 Alléluia. Olo anatin'ny fiderana antsika. Fiderana no arahantsika zao. Hatramin'ny fiderana antsika. Alléluia. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Fa na ny fiderana ataonao ary dia mampandositra ny fahavalo. Na ny fiderana ataonao ary dia efa mandositra ilay fahavalo. Alléluia. Au-dessus des puissances, au-dessus des rois, Amen. Il est au-dessus de tout. au-dessus de la nature et de la création, Alléluia. au-dessus de tout, Ambony rehetra les izao plans Jesosy. des hommes, Ambony izao rehetra izao Anao Dada. Ambony izao rehetra izao Anao Jesosy. avant le monde, tu Ambony izao rehetra existes. izao Ianao tsisy toa Anao, tsisy tahaka Anao Dada. Au-dessus des rois, Au-dessus de tout, mon papa. au-dessus des Au-dessus de ton trône. Au-dessus de ton trône, papa. que ce monde Oh Seigneur Jésus, tu es grand, papa. au-dessus Qui est assis sur ton trône. des Qui est assis sur ton trône. Qui est assis sur ton trône, papa. Rien ne Qui peut être comme toi? Iza no tahaka anao, tsisy toa anao, Dada malala. Oh, hallelujah. Seul abandonné, tu as souffert, épuisé, rejeté, tel une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Oh Dieu, au-dessus de tout. Il est au-dessus de tout. Asandrato izy. Asandrato izy. Asandrato ilay mpanjaka ny mpanjaka. Il est au-dessus de la puissance. Au-dessus de la puissance des œuvres des ténèbres. Il est au-dessus de tout. Il est au-dessus de tout, notre papa. Il est la puissance. Il est la puissance. Il est Dieu tout-puissant. Il est Dieu des armées. Il est Dieu d'amour. Il est Dieu de miséricorde. Il est Dieu mérite d'adorer. Oh Seigneur Jésus, au-dessus de tout, au-dessus de tout, au-dessus de son trône, au-dessus de son trône. Tu es au-dessus de tout, papa. Au-dessus de la puissance sur cette terre. Au-dessus de tout, papa. Crucifié pour moi. Il a crucifié. Il a crucifié sur la croix pour moi. Pour son amour. Oh Seigneur Jésus, comment je ne vais pas t'adorer? Comment je ne vais pas t'adorer? Je t'adore, Seigneur. Je t'adore, Papa. Je t'adore, Papa. À la bouche, à Kadosh. C'est lui qui m'a sauvé. C'est lui qui m'a sauvé. Méprisé, rejeté, tel une rose, foulée par nos pieds. Tu m'as sauvé, tu m'as aimé, par-dessus tout. Alléluia. Il est au-dessus de tout, notre Papa. Ambonin'izao rehetra izao izy. Mendrika deraina, mendrika kalazaina. Derao foana izy. Na dia ao anatin'ny ady sarotra ianao, na dia ao anatin'ny olana saro-baha ianao. Efa ianao miantso ny Tompo. Miantso azy ianao, manandratra azy dia miditra an-tsehatra izy. Miditra an-tsehatra izy. Ilay mpanjakan'izao rehetra izao mendrika handao ny lohalika rehetra. Handao ny lohalika rehetra. Handao ny lohalika rehetra ianao Dada ô. Ah oui, moi, sous tes ailes, couvre-moi par ta main puissante, même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. En Jésus seul, je me confie. Il me donne force, calme et puissance. Même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille. Jesosy Ianao. Tany foana Jesosy, tany foana Izy, Izy ny Raintsika, Izy ny Tompontsika. Efa Ianao mihazona Azy, dia milamina ny zavatra rehetra, maivana ny olana rehetra. Tano Izy, tano ny Tomponao, Aleloia. Tano Jesosy, aza miala Aminy ianao, mifikira Aminy ianao, Izy ny lalana. Izy ny fahamarinana, Izy ilay fiainana. Alléluia. Alléluia. Oh, Alléluia, Seigneur Jésus. Je suis tranquille quand tu es là. Je suis tranquille quand tu es là. Je suis tranquille quand tu es là. Alléluia. Alléluia, Papa. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur Jésus. Je suis tranquille car tu es là. Alléluia. On est tranquille quand il est là, Jésus. Amen, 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 amen. أكثر من 80 مليون أغنية لن تستمع لنفس الأغنية مرتين إن لم ترغب بذلك. Anaran'i Jesosy tsika, asandrato foana ny anarany, amen. Sandratra eto ny anarana, amen. Sandratrainao Tompo malala, sandratrainao Jesosy. Ny fiderana ataonay eto Jesosy, fiderana hanome voninahitra Anao, fiderana hidinan'ny Fanahy Masina eto, fiderana hidiranao eto Jesosy malala, satria tampon'ny fiderana Ianao, tampon'ny fiderana Ianao Dada, tampon'ny fiderana Ianao. Hidina eto ny trône-nao Dada malala amin'izao toerana izao, amin'izao fivoriana masina izao. Aoka Ianao ny hanatrika eto Jesosy, aoka Ianao ny hanatrika eto, fa rehefa eto Ianao Tompo dia milamina ny zavatra rehetra. Fanahy Masina, aoka Anao ny hidina eto, aoka Ianao hidina eto, hanatrika eto, satria Ianao no derainay, Ianao no ankalazanay, Ianao no omenay voninahitra, Ianao ilay Tompon'izao rehetra izao, Ianao ilay Tompon'izao rehetra izao. Misandrata Dada ô, Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina, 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 sandratra. Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina, Ton trône est grand, papa. Ton trône est grand. Ton trône est grand. Ton trône est merveilleux. Oh Seigneur Jésus, ton trône règne à jamais. Ton trône règne à jamais. Ton trône règne à jamais. Tu règnes à jamais, papa. Ton trône règne à jamais. Alléluia. Ta puissance est à toi. La louange est à toi. La gloire est à toi. À toi seul qui assis sur le trône. À toi seul qui assis sur le trône. À toi seul qui assis sur le trône. Alléluia. Alléluia. Misandrata Raio. Misandrata Dado. Misandrata Yahweh. Misandrata Yahweh. Misandrata, hisandratra eto Ianao. Hisandratra eto Ianao amin'ny fiderana izay ho entinay. Kariabastira Baba. Alléluia. Oh, Dina Fanahy Masina eto Ianao. Dina eto Ianao, anatrika ny rehetra ataonay eto Ianao Dada. Anatrika an'izay rehetra ataonay eto Ianao. Ilay be voninahitra, ilay ho avy amin'ny voninahitra, ilay ho avy amin'ny voninahitra, misandrata, misandrata, misandrata. Alpha. Mastaraba Sekarababa, Yerabo Sekarababa, Yerabo Sekarababa, Yahweh, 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 Omega, you are Yahweh, Alpha et Omega, Alpha Omega, Izy le fiandohana sy fiafarana, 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 Alpha Omega, Alpha Omega, Alpha Omega, Jésus, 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 Jésus. You are Yahweh, Alpha and Omega. Hallelujah. Hallelujah, Alpha Omega. Il est Alpha Omega. Jésus. Jésus. Hallelujah. Jésus, nous te couronnons, nous te proclamons roi. Alléluia. Présent au milieu de nous. Il est au milieu de nous. Nous t'élevons par nos Alléluia. chants, Je t'élève, papa, ton nom. Je nous t'élève par mes chants. t'adorons, nous T'exaltons. Viens établir ton trône éternel. Par nos louanges, nous t'invitons. Viens, Jésus, prends la place de roi. Jésus, nous te couronnons, nous te proclamons présent Alléluia. au milieu de nous. Jésus, au milieu de nous. Nous Viens au milieu de nous, Seigneur Jésus. par nos Viens au chants, milieu de nous, papa. nous t'adorons, Karaboshe, karababa. nous t'exaltons. Je t'élève ton nom, papa, Yahweh. Viens établir Établis ton ton trône, trône papa. éternel. Au ciel et sur terre. Par Ton nos trône, papa, règne à jamais. louanges, Ton trône règne à jamais, papa, ton trône. Viens Jésus, prends Viens Jésus. la place du Viens roi. Jésus, le roi des rois. Jésus, Le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Nous te couronnons. Nous te proclamons roi. Présent au milieu de nous. Nous t'élevons par nos chants. Nous t'adorons, nous t'exaltons. Viens établir Ton trône éternel, par nos louanges, nous t'invitons. Viens Jésus, prends la place du roi. Tu es le bienvenu, Jésus. Jésus, nous te couronnons. Oh oui, Seigneur. Nous te proclamons roi. Présent au milieu de nous. Nous t'élevons par nos chants. Oh oui, Seigneur. Nous t'adorons, Oh oui, nous t'exaltons. Viens, Seigneur. Établis ton trône. Jésus, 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 nous t'adorons, Papa. Nous t'exaltons, Seigneur. Tu as décidé tout, Papa. On décide nos problèmes. On décide nos problèmes. On décide tout. Prends ta place, Papa. Prends ta place, le roi des rois. Et Jésus, il est là. Il est là au milieu de nous. Il est là. Sa gloire est là. Sa gloire est là. Il est là. Il est là. Maman, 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 maman. Son trône est là. Il est au milieu de nous. Ouvre ton cœur, adore-le. Adore-le, adore-le, adore-le. Adore-nos Jésus. Adore-nos Jésus. Il est là au milieu de nous. Sa gloire est là. Sa gloire est là. Sa gloire est là. Sa puissance est là. Le Seigneur est là. Il est là au milieu de nous. Il est là au milieu de nous. Avec Il est là au milieu de nous. avec mes fardeaux. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les, s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider, s'il te plaît. Toutes vives eaux inondent mon âme. Que ton Saint-Esprit vienne et prenne le contrôle de chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux à tes pieds. Je dépose Jésus. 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 Ton nom est décidé tout ton nom, Papa. Les ténèbres reculées quand j'ai entendu ton nom, Papa. Ton nom est puissant, Papa. Jésus. Oh, Jésus, au milieu de nous, Père, Père. Mon Père, mon Roi, mon Père. Oh Jésus. Esprit de Dieu, Esprit de Jésus. Inonde mon âme, que ton Saint-Esprit vienne et prenne le contrôle. Chaque situation qui trouble mes. Jesosy. Que ton Saint-Esprit vienne et prenne le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, pardon à tes pieds, je dépose. anankiray tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Si vous connaissez, vous pouvez chanter. Je pense que vous connaissez d'ailleurs. Se balancer. L'Éternel, L'Éternel bon reculer devant l'œuvre de la foi, devant l'agneau immolé, et son sang versé pour moi. L'Éternel bon reculer devant l'œuvre de la croix, devant l'agneau immolé, et son sang versé pour moi. Que le Père dise, je suis fort. Que les pauvres disent, je suis riche. Que l'aveugle dise, j'ai pu voir ce que Jésus a fait pour moi. Que le dise, je suis fort. Que les pauvres disent, je suis riche. Que l'aveugle dise, je suis fort. Ce que Jésus a fait pour moi. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Alléluia. Immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Les ténèbres ont reculé devant l'œuvre de la croix, devant l'agneau immolé. Versé pour moi, les ténèbres ont reculé. Devant l'œuvre de la croix, devant l'agneau immolé, et son sang versé pour moi. Que le faible dise, Je suis fort. Que le pauvre dise, Je suis Il n'y a riche. pas que l'argent qui puisse déterminer Et la personne riche. avec dise, Mais si la personne a Dieu dans sa vie, la personne a plus que de l'or, plus que de l'argent. A fait pour moi. Alors, le faible dise, je suis fort. Que le pauvre dise, Je suis riche. Que l'aveugle dise, je peux voir ce que Jésus a fait pour moi. Hosanna, Hosanna. Jésus est. Merci Seigneur. Hosanna, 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 l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est. ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Hosanna, oh Alléluia, Alléluia. Hosanna, ressuscité. Jésus est ressuscité. Ressuscité. Amen, amen, amen. Il est vivant pour toujours. Ressuscité. Il est ressuscité. Ressuscité. Le monde a célébré ny izao le monde, ny olon'izao tontolo izao mankalaza nahaterahan'i Jesosy, nefa tokony hankalazaina dia ny nanomboanan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana maty ho solo antsika. Izay no ankalazaintsika isan'andro. Amen. Satria eo anatin'ny Baiboly dia tsy misy milaza an'izany Noely zany, fa ny nankalazain'ny zanak'Israely na Jesosy ary nankalaza dia ny Pasaka, ny Pasaka, ny andron'ny firavoravoana. Ny Pentecôte zany nankalazain'i Jesosy raha mbola tety an-tany izy. Tsy nankalaza mihitsy izy ny anniversaire. Amen. Mbola hanaraka iny anankiray tsika dia afaka mangataka ny Fanahy Masina anao ao anatin'izany. Antsoy Fanahy Masina hiteny aminao, satria ny Fanahy Masina no mikasika antsika andraisantsika ny teniny. Amen. Ny Fanahy Masina no mikasika ny fonao ahalalanao ny teniny, manokatra ny fonao izy, manokatra ny masom-panahinao. Halleloia. Fanahy Masina, midina ianao hiteny aminay. Fanahy Masina, je t'appelle, Saint-Esprit, je t'appelle, Saint-Esprit, viens au milieu de nous, viens, Papa, car tu es la parole, tu es parole, Seigneur Jésus, tu es la parole, Papa. Viens, Papa, viens, Saint-Esprit, viens, Saint-Esprit, viens, Saint-Esprit. Parle-nous, Saint-Esprit, parle-nous à travers ta parole, parle, Saint-Esprit, viens au milieu de nous. Viens, Papa, viens, Papa, ouvre nos cœurs, ouvre nos cœurs, sokafo ny fonay, sokafo ny fonay andraisanay ny teninao, sokafo ny fonay andraisanay ny teninao, sokafo ny masonay ahiratra ahalala ny teninao. Sokafo ny sofinay handre ny teninao, sokafo, Fanahy Masinao, mba tsy handre ihany zay ka ho lalondalovana, mba tsy hijery ihany zay ka tsy hahita, mba tsy hihaino fotsiny ihany zay ka tsy hankato, fa tena handray ny teninao, Dada Malala, handray ny teninao, Fanahy Masinao, ka midina eto ianao, Fanahy Masinao, hanongotra ny fo vato rehetra, hanongotra ny fo vato rehetra, hanokatra ny masom-panahinay, hanokatra ny masom-panahinay. Alléluia. Holy, holy, Lord. Holy, holy, Lord. Masina, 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 masina. Masina, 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 masina. Masina Andriamanitra, masina Andriamanitra. Masina, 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 masina ambony Andriamanitra rehetra. Masina, masina any an-danitra ety an-tany ka hatrany ambanin'ny tany. Masina, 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 masina. Masina, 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 masina. Masina, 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 masina. Let the wave of Hallelujah. Let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. Vavaka antsika mitraka ny fotoana am-pelatanan'ny Tompo. Amen. Rainay tsara indrindra an-danitra, misaotra anao indrindra izay mbola afaka indray handray ny teninao, hihaino ny teninao Jesosy amin'ity andro androany ity. Mitenena Fanahy Masinao, mitenena aminay fa vonona izay hihaino ny teninao. Ary ihany koa ny teny rehetra izay hivoaka eto Fanahy Masina dia hanovanay ary samy handinihinay tena ny momba anay tsirairay avy, satria ny teninao dia fitaratra, fitaratra hijerenay ny fiainanay. Koa mitenena Fanahy Masina, esory ny fo vato, ny fo lentika, ny fo rehetra tsy avy aminao, ongoty izay misakana ny teninao tsy hanjaka ao anatinay. Aoka ny teninao tena hitoetra betsaka ao anatinay Jesosy, aoka hanovanay izany. Fanahy Masinao sokafy ihany koa ny masom-panahinay, ny fisainanay, ny sofinay, mba tsy ho lalin-dalovana ny sofinay fa handre ny teninao ka handray izany. Mitenena Dada ô, fa vonona izay hihaino Anao, vonona izay hankatò Anao. Misaotra Fanahy Masinao. Aleloia, Aleloia. Amen, amen, amen. Haleloia. Ianao nametraka ny teny rehetra ao am-ponao. Amen. Miarahaba antsika rehetra. Ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Androany tsika dia hiresaka momba ny hoe fanahin'ny famosaviana. Ny fanahin'ny famosaviana. Inona moa izany hoe fanahin'ny famosaviana io? Inona ilay hoe fanahin'ny famosaviana? Ao ihany koa ny hoe mpamosavy. Ny mpamosavy dia hoe olona tena fa hoe ao anatin'izay, ny asany izany dia efa izay hoe mpamosavy izay izy. Milalao fanafody izy an, milalao fanafody izy an, dia mikirakira fanafody izy an, asany mihitsy zany izay zavatra izay, izay no hoe mpamosavy, efa fiainany, efa izay ny ataony, fa ny fanahy ny famosaviana dia hafa ndray iny, le mpamosavy ndray zany an, le esprit-ny, le fanahy ao anatiny, zay esprit le zay zavatra ataony maloto ataony iny zany. Entiny amin'ny olona anankiray ohatra olona tsy mahalala, ohatra hoe olona io tsy mahalala, tsy mahafantatra, zay le hoe sorcellerie inconscient. Misy ny sorcellerie, misy ny sorcellerie inconscient. Zany hoe le olona tsy mahafantatra, tsy mahafantatra fa izy zany efa misy ny fanahy famosaviana ao anatiny, zany hoe possédé izy, possédé le fanahiny le mpamosavy zany mampiasa anle olona, izy ireo zany an na de hoe tsy mandeha ohatra amin'ny toerana misy anao izy an de mety misy olona ampiasainy, le olona io tsy mahafantatra, tsy mahalala, ohatra hoe olona tsy manana an'i Jesosy izy, na efa olona nandray an'i Jesosy an, fa tsy mandeha araka ny tenin'Andriamanitra izy, tsy mandeha mahitsy izy, dia mbola azon'izy ireo ampiasaina. Amen. Idiran'izy ireo izany ny fanahiny miditra amin'ny alalan'izy ireo dia. Manapotika le fanahin'le olona ampiasaina izy a, sady le olona koa mbola ampiasainy hanapotika ny fanahin'ny hafa. Ny tena maro a, na dia eo ary ny mpamosavy a, ny tena be dia be dia le olona ampiasaina. Aleloia. Ny olona ampiasainy no tena be dia be. Le olona tsy tompon'ny tenany zany. Le olona tsy mahalala. Ohatra raisiko ohatra zany an, alohan'ny hamakiako an'le tenin'Andriamanitra, azahoantsika azy zany. Ohatra ohatra hoe za zany ohatra ty, de le mpamosavy any amin'ny toerana misy azy any, de le olona tsy de le le ohatra hoe za tsy mahalala an'le mpamosavy an, fa izy zany miasa le fanahy niditra ao anatiko. Ohatra amin'ny alalan'ny sakafo, amin'ny alalan'ny sakafo vidinao, amin'ny alalan'ny sakafo vidinao io zany an, dia nihinana ianao nihinana, tamin'ny alalan'iny zany ny envoutena anao ny possedenao, ohatra hoe amin'ny alalan'ny hena na le zavatra vidintsika eny an-tsena. Ka ianao tsy nivavaka, ianao tsy tsy nangataka ny ràn'i Jesosy fa tonga dia nihinana fotsiny, na koa ohatra hoe nandeha ianao tany anaty tany an-tranon'olona nihinana nihinana sakafo, ohatra za zany raisiko ohatra hoe nandeha tany aho dia miverina avy any amin'izay za dia hivavaka ohatra za dia rehefa hivavaka aho mavesatra. Manomboka mahatsapa aho mavesatra. Ny halalanao zany hoe posseden'ny mpamosavy ianao dia ohatran'izay. Tsika manko tany Madagascar dia nahalalantsika an'ilay mpamosavy dia efa ohatra hoe mandeha isak'alina. Fa tsy izay ihany zany ny asan'izy ireo fa na amin'ny tontolony andavanandro dia afaka mi-envouter olona izy, mi-envouter anao izy. Izay no tenenako hoe be dia be ny olona envouter-ny satria tsy mahalala. Dia rehefa nihinana an'iny hena iny ohatra aho dia le hena nefa nisy zavatra nataon'izy ireo anatin'le hena. Dia nihinana ianao fa tsy nahalala. Alléluia. Ireo zany no tena ampiasain'izy ireo resaka sakafo, resaka fitafy. Amin'ny fitafy indray izy ireo dia miditra amin'ny alalan'ny séduction. Dia rehefa mihinana an'iny sakafo iny zany ianao dia rehefa hivavaka amin'izay ianao dia na ianao zany matory na ianao kamo na ianao tsy mahavita ohatran'ny teo fanta ohatra zao mivavaka zao adiny 3 isan'andro dia lasa mivavaka aho adiny 1 dia mavesatra na hivavaka eo zany ny alalanao fa misy fanahin'ny sorcellerie, ny rehetra rehetra dia ao anatin'izany, tsika rehetra rehetra eo anatin'izany, kristiana rehetra, indrindra ianao rehefa nanomboka nandray an'i Jesosy dia fahavalon'izy ireo, manomboka eo ianao dia fahavalon'izy ireo, manomboka eo ianao dia suiven'izy ireo, arahan'izy ireo ny fiainanao, aleloia, io tsy fantatrao, Jesosy ihany no mahalala, io tsy fantatrao, amen. Fa amin'ny alalan'ny vavaka ataonao isan'andro isan'andro no anokafan'i Jesosy masom-panahinao tsikelikely hahalalanao hoe hay za ty possédé, hay za ty zany tsy tompon'ny tenako. Dia rehefa avy eo zany ianao re mivavaka dia mahatsapa mavesatra sy ny sisa, dia eo ianao matory a, dia amin'iny zareo rehefa reo zareo mangalatra hoe miditra amin'ny alalan'iny dia le étoile anao amin'izay alainy. Le bonheur anao, ny zavatra rehetra soa omen'Andriamanitra anao, izany hoe nomanin'i Jesosy ho anao, iny alain'izy ireo, dia ovainy amin'izay le toetranao. Ovainy amin'izay le toetranao satria izay ny ataon'ny mpamosavy. Ny olona rehefa miditra ho mpamosavy dia tsy maintsy ovaina le fony, ovainy le fo. Ankahalana ny ankohonany, ankahalana ny na ny vadiny aza na ny zanany. Le fankahalana teneniko eto zany de hoe io tsy mitsitsy izy na iza na iza. Le fony zany lasa fo sahalan'ny fo biby. Ovana mihitsy ny fon'izy ireo rehefa misy olona mandray, rehefa misy olona tonga mpamosavy zany de ovana mihitsy ny fon'izy ireo de mihinana olona izy ireo. Dia manomboka satisfait izy ireo, faly izany rehefa mihinana olona na mamono olona, fifaliana ho an'izy ireo. Le fo mihitsy zany miova, ovain'izy ireo, ovain'le roi na reine, ny mpanjakan'izy ireo zany manova an'le fon'le le olona niditra hoe hanao mpamosavy izy a, de tafiditra miaraka amin'izy ireo, de rehefa reo zareo mivory a, de olona no hohanin'izy ireo, de ran'olona no sotroin'izy ireo. De rehefa manomboka tafiditra amin'io zany le olona anankiray a, dia eo am'izay le fony a, tsy raha ny olona na maratra aza fifaliana ho anazy zay. Raha ny olona ohatra hoe mikorosofana ny fiainany na mahita olona miady izy de faly izy. Raha misy zavatra mahavoa an'le olona de faly izy. Fifaliana ho anazy zany sahalan'ny hoe faly mahita an'le olona ao anatin'le faharatsiana. Zay zany no asan'ireo mpamosavy ireo. De raha ianao koa zany manomboka ao anatin'izay ianao zany, le toetranao zay ataoko hoe io toetrantsika ovain'izy ireo, zay le hoe fanahin'ny famosaviana tafiditra ao anatinao. De raisiko am'izay le ohatra teo hoe rehefa nihinana an'iny hena iny aho na nisakafo le sakafo possédena za de manomboka miova le toetrako. Za tsy mpamosavy a, fa ry zareo manova le toetranao. Miova anao amin'ny alalan'le sakafo nohaninao. De za tsy mpiteny olona, lasa tonga za lasa mifosa olona. Za tsy mora tezitra, lasa tezitezitra. Azontsika le izy. Nefa za olona mpivavaka, mazoto mivavaka, tampotampoka eo za mihena le ara-panahiko. Tampotampoka eo lasa kamo hivavaka, kamo mandinika ten'Andriamanitra. Dikan'izay efa niditra le fanahin'ny famosaviana ao anatinao. Alléluia. Zay azontsika azy. Amen. De misy koa miditra izy ireo, zay ianao mihitsy zany azony a, de rehefa tsy hita ny moyen ahazoany anao zany, de amin'ny olona am'izay koa ny ampiasainy. Ny olona miakaiky anao na olona mpiara-miasa aminao na olona miara-trano aminao, de olona io tsy mahalala. Zay no ataoko hoe ny virjina adala zany tsy conscient mihitsy amin'ny ara-panahiny, tsy mandinika an'izany rehetrarehetra zany. Fa ny virjina hendry zany veillé foana, veillé foana miara-panahiny. Amen. De rehefa eo anao zany, rehefa tsapanao, za zany tsy normal, manomboka miova ny toetrako, manomboka miova zany famindrako zany. Eo zany ny lalanao hoe misy sorcier tafiditra, fanahy sorcier tafiditra ao anatinao. De inona ny ataonao? Mitady an'i Jesosy ianao sady miverina haingakaingana mitady an'i Jesosy, mifona ianao amin'i Jesosy ary dinihinao tsara hoe aiza ny varavarana nisokatra taiza. De raha vao nisy varavarana nisokatra ao, de iny varavarana nisokatra iny tapenanao sy foananao haingakaingana. Ohatra hoe tamin'ny alalan'izay sakafo izay, inona ny zavatra le hena nohaniko? Io ampahalalan'ny Fanahy Masina anao. Na za le nandeha tary le sakafo nohaniko. Amen. Indraindray za dia ohatran'izay zany tratra matetika satria ohatr'izay ianao tsy maintsy manafika fa zay tokony zay raha vao ianao kristiana handray an'i Jesosy a, dia posséden'izy ireo, misy sorcier foana manaraka anao. Fa re ianao zany mivavaka foana sy mangataka ny ran'i Jesosy afon'ny Fanahy Masina, amin'iny izy ireo reculer, mandositra, miala, tsy manana hery, mihamihena ny herin'izy ireo. Fa raha vao ianao tsy tafavavaka zany na nanokatra varavarana, tonga dia miditra izy ireo. Alléluia. Ary izy ireo tsy anankiray fa be dia be. Misy ny miditra amin'ny alalan'ny maso, misy miditra amin'ny alalan'ny le sakafo teneniko teo, misy miditra amin'ny alalan'ny fisainana, misy miditra amin'ny alalan'ny fo. Dia izy ireo mampiasa biby, ny biby entin'izy ireo bibilava, saka, alika, reo ny ampiasain'izy ireo. Dia zay matetika antsika zany hoe manofy mahita saka, manofy mahita alika, dia izy ireny le fanahin'ny famosaviana manafika anao, manara-maso anao. Amen. Alléluia. Raha sokafin'i Jesosy zany ny masom-panahinao ka manomboka manonofy ianao mahita, dia iny biby iny saha aseho re vao hitanao hoe saka ny hitanao matetika, dia roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Mitsangàna ianao. Zany izy fotoana ohatr'izany hoe mahita saka foana, misy ohatra zao matory dia mahita saka tonga dia mandalo. Na za mipetraka mahita misaka tonga minda de fantatro hoe misy fanahy famosaviana manara-maso anao mi-contrôler anao. Alléluia. De ny anjaranao zany mandroaka sy miambina hoe taiza ny varavarana nisokafany nidiran'izy ireo taiza. De ao anatin'izay ihany koa idiran'izy ireo ny masontsika. N'inona ny zavatra nijerenao, nijery film ianao ohatra. C'est grave. Zay le fidirana am'le fahamasinan'ny troisième dimension io, le fahamasinan'ny fanahy io, le âme. Misy ny kristianina mijanona amin'ny fahamasinan'ny fo, fahamasinan'ny fitafiana ivelany, tsy vita hatreo. Fa ny fahamasinan'ny fanahintsika io koa. Dia io le ambenanao minitra segondra. Ianao variana ohatra nijery ianao ohatra hoe zavatra amin'ny télévision, ohatra mijery ianao ohatra hoe hira, na mijery ianao film. Tsarovy fa ireny zavatra jerenao ireny dia miditra ao anatinao amin'io masonao io. Misy olona ohatra hoe mifanoroka nefa ianao efa niala tamin'ny fijangajangana dia miditra ilay fitsiriritana amin'ilay masonao. Ohatra hoe misy film ao tsy tokony jerenao nefa jerenao dia manomboka miditra ilay fitsiriritana hoe te hiaraka amin'olona ianao. Dia amin'ireny daholo izany zavatra idiran'izy ireo. Partout. Ampiasain'i Satana izany ireny le mpamosavy, izay moa ny hoe nanao pacte tamin'ny devoly izy. Dia ny asan'izy ireo izany, izay nanirahan'i Satana azy ireo, hi-envoûter olona, hi-posséder olona, indrindra ny kristiana. Ny olon'izao tontolo izao moa dia mora azon'izy ireo. Fa ny kristiana izany dia tena fahavalon'izy ireo satria isika izany rehefa mivavaka dia mampihena ny herin'izy ireo. Dia lasa fahavalony. Amen. Satria misakana le asa ataony. Dia ao anatin'izay koa ny sofina. Andotoany an'io sofintsika io. Mety tsika efa tsy mihaino intsony ny tenin'izao tontolo izao, hiran'izao tontolo izao. Dia inona ny ataony? Ny olona manodidina anao amin'izay koa izany ampiasainy. Ohatra fotsiny izao misy olona miady dia manao teny variraraka ilay olona sy ny teny maloto dia iny tafiditra anaty sofinao. Inona daholo ny biny io? Handoto anao. Alléluia. Handoto anao. Satria hitany anao mitandrina amin'ilay fahamasinana. Dia ireny daholo izany ilay varavarana hidiran'izy ireo. Dia raha vao misy izany ohatr'izay tonga dia mandeha malaky ianao mangataka ny ràn'i Jesosy hanadio ny tenanao io. Alléluia. Hanadio ny tenanao. Dia ny halalanao azy izay efa tafiditra ao anatinao dia noteneniko antsika teo. Manomboka anao miverina amin'izay rehetra efa naloanao, efa nialanao. Ohatra ianao efa tsy tezitra lasa tezitra lava. Ohatra ianao tsy manana fialonana lasa manana fialonana. Ohatra ianao fa tsy nanao fitafin'izao tontolo izao niverina nanao fitafin'izao tontolo izao. Ianao efa tsy manao kavina lasa nanao kavina. He, haleloia. Zany zany le varavarana idiran'izy ireo. Reny. Dia ahoana ny hitandremantsika? Ny hitandremanao an'io dia miambina ianao fa raha vao misy varavarana misokatra ao dia miditra izy ireo. Izay ilay hoe mahatery ny lalana. Mahatery an'io lalana antsika alehantsika io. Mividy sakafo ianao, hividy akanjo ianao. Ka raha tsy niambina ianao, tsy nangataka ny ràn'i Jesosy ianao, iny miditra any anatin'ny vatanao any dia mandoto anao, dia izy miditra iny le sakafo miditra ange le semence mipetraka izy ao dia manova anao amin'izay, manova le toetranao, manova le fihetsikanao, le zavatra tsy fataonao lasa fataonao indray mandeha. Haleloia. Indrindra ianao izany hoe anao hifadianina hitsangana hivavaka izany an, fahavalon'izy ireo, fahavalon'izy ireo. Haleloia. Ianao rehefa anao hifadianina, za ohatra izany rehefa hitao hifadianina, hmm? Dia rehefa ianao matory dia omeny sakafo. Dikan'iny hampihinana anao sy handoto anao. Amin'izay tsy vita ilay fifadian-kanina anao. Fa vao hitanao iny dia mitsangàna ianao, foano amin'ny anaran'i Jesosy. Foano amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny ràn'i Jesosy ny sakafo dia rava izy amin'iny fotoana iny, tsy manan-kery. Aleloia. Dia izay mahatonga antsika rehefa antsika mandeha araka ny fanahy, tsy mihinana ny zavatra rehetra rehetra hohaninao. Ny hena, mihinana hena ianao, mihinana zavatra matavy foana ianao, mora amin'izy ireo misintona ny ara-panahinao, manimba ny ara-panahinao, miditra izy ireo dia mi-faible, faible le fanahinao. Fa le nofonao amin'izay manjaka. Fa au contraire rehefa ianao mifadiana na mihinana sakafo kely, mihinana tsikelikely ianao zany, mihinana mihinana ianao zany tsy ho reraka, dia amin'iny fotoana iny le fanahinao matanjaka. Veiller le fanahinao. Alléluia. Izy ireo tsy reraka zany. Tsy reraka. Alléluia. Isika no reraka satria tsika nofo. Amen. Dia ho vakiko ny tenin'Andriamanitra satria lava be izy io. Mpanjaka voalohany toko faha 21. Mpanjaka voalohany toko faha 21. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy ny namonoana an'i Nabota sy nahazoan'i Ahaba ny tanim-boalobony ary ny loza voalaza hanjo an'i Ahaba. Ary rehefa afaka izany, ary rehefa afaka izany zavatra izany, Nabota Jezirelita nanana tanim-boaloboka tao Jezirela, takaikin'ny lapan'i Ahaba mpanjakan'i Samaria. Ary Ahaba niteny tamin'i Nabota hoe, Omeo ahy ny tanim-boaloboka mba hataoko fambolena anana. Fa akaikin'ny lapako izy, ary ho takaloziko tanim-boaloboka tsara noho izy, na vola tokom-bidiny, raha izany no sitraky ny fonao. Eto izany Nabota io izany manana tanim-boaloboka tsara be. Manana tanim-boaloboka izy izany mahavokatra. Dia teo akaikin'ny lapan'i Ahaba mpanjakan'i Samaria. mpanjakan'i Israely. I Ahaba dia na, tsy nandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ahaba dia vadin'i Jezabela. Dia le mpanjaka Ahaba zany nahita le tanim-boalobokan'i Nabota, dia nitsiriritra an'le tanim-boaloboka haka an'le tanim-boaloboka. Ohatran'izany ny fiasan'ny mpamosavy. Amen. Eto Nabota dia sahalan'ny hoe ampiasain'ny mpamosavy izy eto. Sahalan'ny hoe utiliser. Ampiasainy izany izy satria izy tsy nandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra mpanjaka Ahaba. Amen. Jezabela dia manafanahy ny famosaviana, anisan'ny mpamosavy mihitsy izy ao anatin'izay. Araka ny tenin'Andriamanitra eto moa arahantsika rehefa avy eo hanazavaiko an'izay. Dia na Ahaba zany satria ny vadin'i Jezabela, ny esprit ao amin'i Jezabela miditra ao aminy, le fanahin'i Jezabela ao anatiny, ampiasain'i Jezabela zany izy, inconscient. Fantaro tsara le izy ahazoantsika azy zany, raisiko hazavaiko tsara izy ahazoantsika azy. Ny mpamosavy ihany koa dia mi-bloque ny finance-tsika, ny ara-bolantsika. Ny resaka teo resaka sakafo, resaka ara-panahy, fa eto indray dia miresaka ny zavatra ara-nofo. Ohatra hoe fantany tsara ianao fa misy finance, misy misy tena hoe misy ny olona tena tahian'Andriamanitra, tsy hoe ny olona rehetra dia hahantra, tsy ny olona rehetra antonona, fa misy ny olona tahiana hanan-karena. Dia fantan'izy ireo izany, efa fantan'izy ireo hoe ity olona ity, ity zaza ity na hatramin'ny fahazazana dia efa fantatr'ireo, efa hitan'izy ireo ny étoile-ny hoe hanan-karena ity olona ity. Ho tahian'Andriamanitra ity tena hanana ny zavatra rehetra ataony dia ambinina. Dia inona ny ataon'izy ireo? Bloquer-n'izy ireo, angalarin'izy ireo le étoile dia mifindra any amin-dry zareo. Tahaka an'izay izany Nabota teto a, Nabota izany lasa nitsiriritra le tanim-boaloboka ny, azafady, Ahaba, nanana fitsiriritana ny tanim-boaloboka ny Nabota. Dia tiany halainy le tanim-boaloboka ho azy. Dia niteny izy eto hoe hovidiny, hotakaloziny amin'ny vola, ataony tout moyen zany ahazoany an'le tanim-boaloboka. Fa Ahaba tsy nanome. Azo oharina ihany koa ny tanim-boaloboka amin'ny za sy anao, ny ara-panahinao. Tiany hoe, ezo za nanohatra teo miara-nofo a, amin'ny resaka ara-bola, fa maka ohatra koa zao miara-panahy. Tiany ho potehina koa zany ny ara-panahinao, ny étoile-nao satria hitany ianao ohatra hoe ity olona ity raha mitsangana eo ity raha ohatra ka ny étoile no tsy alainy a, dia tena nanafenam-bavaka ity ao ampiasain'ny Tompo a, ho tonga mpanompon'Andriamanitra ity a, dia mba tsy hahatonga azy amin'izay toerana izay, alaintsika ny étoile-ny, alaintsika ny identité-ny, izany ny asan'ny mpamosavy daholo izany. Dia iny amin'izay zany le étoile, iny amin'izay entin'izy ireo na soit any anatin'ny prison, any anatin'ny rano, any amin'ny monde-n'izy ireo, na any anaty ala ohatra, anatin'ny tany ohatra, anaty gadana ohatra hidin'izy ireo, indraindray ihany koa any anatin'ny biby, avalen'le biby zany le bonheur-nao, le démon miavala le étoile-nao, le zavatra izay efa omanin'i Jesosy ho anao. Amen. Zay mahasarotra antsika tonga any amin'ny destination-tsika, misy ny olona eny am-pandehanana zany manaraka an'i Jesosy dia mafana mafana, rehefa manomboka eny antenantenany manomboka mihamihena satria nahoana? Le mpamosavy le reny agent de diable reny ampiasain'i satana ao anatin'izany franc-maçonnerie daholo ao anatin'izany occultisme, illuminati, mampiasa magie rouge ny magie blanc, zay rehetra ao anatin'izany dia mianafoka anao reo tsy mandeha irery zay tokony zao tsy irery izy ireo fa be dia be. Dia raha tsy mafy orina amin'i Jesosy ianao dia tsy tonga any amin'ilay tanjona niantsoan'i Jesosy anao satria izy ireo maro manafoka antsika. Tsy hitantsika maso io fa be dia be. Fa raha sokafin'i Jesosy ny masom-panahintsika dia tena hoe ho hitantsika hoe tena maro maro ny devoly manafoka antsika. Mba tsy ho tonga any amin'ilay tanjona niantsoan'i Jesosy anao, le antso, ilay ministera niantsoan'ny Tompo anao. Amen. Dia eny an-dalana ilay olona, na izy miverin-dalana, na izy reraka, dia hitantsika be dia be ny mihamangatsiaka ara-panahy. Tsy tafavavaka intsony. Tsy mahavita mifady hanina intsony. Haleloia. Tsisy intsony fifandraisana amin'i Jesosy. Dia tafaverina any amin'izao tontolo amin'izao amin'izay. Lasa miverina amin'izay efa nialany, miverina indray izy amin'ireny, dia manomboka mihamihena, mihamihena, mihamaty, mihamaty amin'izay ilay Fanahy Masina ao anatiny. Haleloia. Dia faly amin'izay izy ireo any amin'ny monde des ténèbres. Faly. Satria niverin-dalana ilay olona. Tsy tonga any amin'ilay tanjona niantsoan'i Jesosy. Satria raha vao tonga amin'io tanjona io izy dia be dia be ny fanahy vonjena ohatra. Ohatra tonga amin'ny ministera ianao, niantsoan'ny Tompo anao, maro ny olona ho vonjena amin'ny alalanao. Maro ny olona ho sitraninao. Maro ny olona hanaovan'ny Tompo fahagagana amin'ny alalanao. Dia izay izany efa fantatry ny izy ireo. Jesosy teraka. Dia nanao ahoana? Nile, nenti, niseho ny anjely tamin'i Josefa, Josefa hoe ento mandositra ny zazakely. Fa hitady hamono eh, an'ilay zaza izy Heroda. Noho ny inona? Noho ilay étoile teo amin'i Jesosy. Alléluia. Dia isika zany raha tsy arovan'i Jesosy tsika, raha tsika tsy mipetraka ao amin'ny fanatrehan'ny Tompo, tsy ho vitantsika mihitsy eo. Tsy ho vitantsika mihitsy, tsy ho vitan'ny herintsika. Fa Jesosy izay antsointsika isan'andro isan'andro amin'ny vavaka, fifadian-kanina, Izy no miaro antsika. Alléluia. Satria ny lalana alehantsika dia lava, mbola lava. Dia eo amin'izay izany, eto izany Ahaba dia sahala hoe ampiasain'ilay fanahy famosaviana handeha haka ny tanim-balobokan'i Nabota. Dia inona hoy izy Nabota andininy fahatelo eto hoe, Fa hoy Nabota tamin'i Ahaba, Sanatria amiko eo anatrehan'i Jehovah izany, fa tsy homeko anao any tanindrazako. Tsy nanaiky Nabota, tsy homeko anao izy io. Haleloia. Tokony zay mihitsy koa ny place hisy antsika. Aza omena mihitsy lalana izy hiditra. Amen. Indraindray zany ny afahany miditra amintsika dia tsika manokatra varavarana. Fa aza omena hiditra hanokatra, aza omena mihitsy izy lalana hiditra amin'ny fiainanao. Hiditra amin'ny fiainanao amin'ny rehetra izay lazaiko teo, amin'ny maso, amin'ny fisainana, amin'ny fo, amin'ny lela, amin'ny sofina. Aza avela mihitsy. Haleloia. Amen. Vao hiditra izy dia afafazo ny ran'i Jesosy. Vao hiditra izy hanafoka anao dia efa foano, roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Vao hiditra izy dia efa foano amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'izay fotoana izay tsisy varavarana misokatra eo. Aleloia. Fa ny olana zany, itsika no manokatra varavarana. Nabota tsy nanaiky mihitsy, tsy nanome. Eto dia finance, ohatra hoe tanimboaloboka zany le mamokatra vokatra. Ny zavatra hoe fambolena nataony zany, tiany halain'i Nabota fotsiny amin'izao, tiany halain'i Ahaba fotsiny amin'izao. Tahaka an'izay ny ataon'izy ireo ny sorcellerie, ny mpamosavy. Izay rehetra zavatra ataon'ny an-tananao amin'ny fitahiana azonao, tiany halain'izy ireo, alain'izy ireo. Mi-bloque ny finance-tsika izy ireo. Haleloia. Mi-bloque ny mariazy. Inona no mahatonga antsika hoe Tokony tsika zao hanambady efa misy vady ohatra omanin'i Jesosy antsika dia na bloquer-n'izy ireo, angalarin'izy ireo. Amen. Idirany daholo zany ny lafiny retraretra lalana tokony hoe lalana tokony hoe hanandratan'i Jesosy antsika. Amen. Kanefa zany ny Tompo dia manome fahefana antsika. Inona no tenin'i Jesosy ao amin'ny Matio toko fahafolo hoe, Indro eo Izy maniraka anareo eo am-povoan'ny amboadia. Amboadia, rehefa nandinika an'io tokoa aho, tena eo am-povoan'ny amboadia tsika. Satria tsika tsy miady amin'ny nofo aman-dra, tsy miady amin'ny olona hitantsika maso io tsika, fa le fanahy ao anatiny. Io le amboadia, mitafy volon'ondry ohatra. Indro izy maniraka anareo eo am-povoany eo am-povoany amboadia eo izy. Dia endrey izy an, inona no teneniny eo izy hoe mila mailo tahaka ny menarana zany ary mila hendry toy ny voromailala. Fampitandremana zany eo tenenin'i Jesosy satria le amboadia tsy inona fa le reny le ampiasain'i Satana. Izay manodidina antsika. Miditra izy amin'ny alalan'ilay olona. Misy amin'ilay olona akaikintsika ireny anie e! Misy an'ireny tsy fantatsika olona izy fa misy efa demi, demon, demi olona. Amen. Ny antsasany izy olona fotsiny hitantsika eo fa ny tapany izy satana. Amin'ireo olona manodidina antsika, misy mpamosavy, misy agent du diable, misy ny franc-maçonnerie, misy ny occultisme, misy ny illuminati. Samy manana, misy ny croix rouge, samy manana ny branche branche misy anazy ireo, de reny miara monina amintsika manodidina antsika eo, zay le tenenin'ny Fanahy Masina tenenin'i Jesosy hoe amboadia, reo zany le amboadia manodidina antsika, de manahoana ny place-nao manoloana an'izay zany raha hainao zanak'Andriamanitra, mitandrina, miambina. Amen. Izy ireo tsy hiteny aminao mihitsy tsy ho hitanao. Tsy ho hitanao mihitsy fa izy ireo miditra an-tsokosoko, miditra tsikelikely. Alléluia. Misy ny sasany miditra amin'ny alalan'ny fanomezana omeny anao. Za zao efa tratran'izany daholo e. Miditra amin'ny alalan'ny fanomezana omeny anao. Dia izy ianao tena amin'ny fony anomezany an'ilay izy a. Izy tsy hiseho mihitsy hoe za ne demon. Izy tsy hiseho hoe zaho ne franc-maçonnerie e. Fa inona ny ahalalanao azy? Fanahy Masina mi-reveler anao. Manontania ny Tompo foana hoe avy aminao ve Jesosy sa tsy avy aminao. Haleloia. Amen. Maro fahavalo tsika ry havana. Maro fahavalo. Zay no tokony tsy hampipetrapetraka antsika, ny hiditry ny lanitra antsika. Maro be ny fahavalo miady amintsika. Zay no mahatery le lalana. Na Jesosy niady vao tonga tany an-danitra. Nefa Izy Andriamanitra. Fa jereo ny lalana lalovan'i Jesosy a. Jereo ny lalana lalovany. Tsisy fiainana tsony. Tsisy vie tsony. Amen. Satria inona ny nidiran'i Satana? Amin'ny alalan'ilay olona. Niditra ny Satana tamin'ny alalan'ny Fariseo, mpanora-dalàna. Niditra tamin'ny alalan'i Jodasy. Haleloia. Izy ihany koa ny vaninandro iainantsika amin'izao fotoana izao. Ny teo ihany ny teo. Mbola satana ihany satria demony tsy hiseho mivatana amintsika. Tsy hiseho vatana izy hoe ty aho fa losifera, ty aho fa satana, fa amin'le olona manodidina antsika no hipetrahany sy hidirany. Olona, biby, zany daholo hidirany. Alléluia. Miditra izy ireo na amin'ny alalan'ny voalavo. Miditra izy ireo hamelana izay indrindra noteneniko teo hoe ny sorcier, ny mpamosavy, ampiasainy ireny bibilava ireny, miditra izy amin'ny alalan'ny bibilava, eh Jesus. Haleloia. Miditra amin'ny alalan'ny saka, miditra amin'ny alalan'ny alika, miditra amin'ny alalan'ny sahona, amin'ny alalan'ny saboketra, amin'ny alalan'ny idiran'izy ireo ireny, ireny izany ny ampiasain'izy ireo ireny biby ireny. Ny biby anefa noharian'Andriamanitra. Andriamanitra nahary an'io biby io. Jereo fotsiny amin'ny rehefa mamaky tsika ny Apokalypsy toko fahefatra fa misy zava-mana zava-manan'aina eo anoloan'Andriamanitra, eo anoloan'Andriamanitra midera Azy. Dikan'izay ny zava-manan'aina, zava-boary dia noharian'Andriamanitra ireo fa rehefa nanota Adama sy Eva, niditra amin'izay Satana amin'ny alalan'ilay biby. Haleloia. Any anatin'ny ranomasina efa tsy lazaina intsony. Ampiasain'izy ireny. Taloha izao tsika mety tsy nahalala hoe zazavavindrano, zazavavindrano. Hay izy ireny sirène des eaux. Ilay zazavavindrano hitantsika hoe tapany fy, tapany, tapany olona. Ange déchu. Ilay anjely niara-nary lavo tamin'i Satana. Dia tsy nanana toerana intsony izy ireo an-danitra. Dia ny sasany niditra any anatin'ny rano, dia ny sasany anaty ala, ny sasany ety ambony tany, dia ny sasany mijanona eo amin'ny habakabaka, eo amin'ny deuxième ciel, eo amin'ny troisième ciel. Amen. Dia inona amin'izay no ataon'i Satana satria hoy izy tsika? Satria hoy izy tsika, efa nalavo, efa nazera. Dia inona ny ataontsika hoy izy Satana, hoy Losifera, miaraka amin'ireo ange déchus izay nalavo niaraka aminy. Andao tsika fa ny ataontsika zany, namorona société izao, mamorona, nanorina trône izy ireo. Namoatra, namboatra trône any ambany ranomasina, efa zavaiko eto foana zay. Dia misy trône-n'izy ireo koa raha tsy diso ao Londres izay sa aiza? Misy koa trône-n'i Satana ety ambonin'ny tany an. Vatican koa anankiray. Trône-n'i Satana io. Dia any anatin'ny ranomasina, dia eny amin'ny habakabaka. Haleloia. Misy anankitelo izany ny trône noforonin'izy ireo. Foronin'i Losifera hoe, satria tsika efa nazera hoy izy, dia ataontsika hoy izy hahazoana ny zanak'olombelona. Dia inona ny ataon'izy ireo amin'izay? Nataon'izy ireo amin'izay hoe, ndao izy tsika hoy izy an, fa hamorona sorcellerie, hoe ny olona ho envoûter-tsika, tsika izy tsy efa, tsika hoy izy efa tsy manana anjara toerana intsony, tsy mahazo, izany hoe izy ireo tsy afaka mibebaka intsony, hiditra any an-danitra. Dia inona ny ataontsika hoy izy? Mba hahamaro antsika hoy izy. Ahazoantsika olona be dia be hiaraka amintsika any amin'ny helo. Dia andao tsika hoy izy hitady olona, ny olona hoy izy no tambazantsika ny harena, ny vola, ny voninahitra, dia azontsika izy ireo ampiasaintsika hi-envouter ihany koa ny olona sy ny kristiana. Izany hoe hanafoana, tena hoe hanafoana izany ny asan'Andriamanitra, ho ampiasaintsika ny olona mba tsy hanjaka intsony izany, tsy ho hita intsony ny anaran'Andriamanitra. Aleloia. Fa isika hoy izy no tena hanjaka. Itsika no hanjaka amin'ity tany ity. Ataontsika azoantsika ny olona be dia be. Ka ny tiako ambara antsika izany, be dia be ny fahavalontsika. Be dia be ankoatra ny mpamosavy. Raha ao anatin'izay ihany koa izay rehetra mino an'izao video izao, ao anatin'izany ianao. Ao ny ampiasain'izy ireo hoe, ireny ombiasa ireny moa dia efa an'azy. Ny mpilalao mpisikidy rehetra rehetra dia efa an'azy. Ah misy miantso ny razana e, misy zavatra ivavahana e, vavaka mivoay e, sasa, azy daholo ireny, an'i satana daholo ireny. Alléluia. Dia ina amin'izay ny ataon'izy ireo mitana tanora be dia be, ny tanora amin'izay koa sain'izy ireo mihazakazaka, mandeha mamonjy ombiasa mba hahazoany lehilahy, hahazoany vady. Misy mandeha mitady fanafody, mankany ombiasa, andehanany an-dafy ohatra. Mandeha izy mamonjy ombiasa mba hahazoany harena ohatra. Mba hahazoan'ny lehilahy be dia be, hihazakazaka ho aminy ny lehilahy, ny vadiny manaraka azy hanambady olona manankarena. Eto aho dia miteny anao, mibebaha ianao raha ao anatin'izany. Haleloia. Mibebaha fa fandriky ny satana izany. Fandriky ny satana satria ny hiafaranao dia ho aiza? Ho any amin'ny fahaverezana. Maro be ny diso fanantenana amin'izao e. Maro be ny diso fanantenana hoe ndeha hitady fanafodina lehilahy fa ny hiafaran'io olona io lasa mpamosavy. Lasa mpamosavy, mandeha isak'alina amin'izay, tsy tompon'ny tenany. Alléluia. Fa misy Andriamanitra amboniny, ambonin'ny mpamosavy, ambonin'ny mpisikidy, ambonin'ny ombiasy. Andriamanitra no ambonin'ny retraretra zany, ny herin'ireo rehetra ireo dia tsy manan-kery eo anatrehan'Andriamanitra. Haleloia. Na dia toy inona ary ny herin'izy ireo dia ambonin'ireo ny herin'Andriamanitra antsika. Ary Andriamanitra Jesosy dia tia an'izy ireo, tian'izy ireo hibebaka, hiverina, hiala amin'ny fiainan-dratsiny. Haleloia. Tian'i Jesosy izy ireo hiverina, hiala amin'izany. Ka mbola manana fotoana antsika izay ao anatin'izany. Raha nisy ny lalao fanafody, Hoy izy ianao za tsy mpamosavy a! Fa raha ianao fotsiny niditra tany amin'ny toerana ombiasa naka fanafody efa mpamosavy ianao. Efa ampiasain'izy ireo ny fiainanao. Alléluia, contrôler-n'izy ireo, hitan'izy ireo izay rehetra ataonao. Dia mila hibebahanao izany, mila manao cure d'âme ianao. Hoe za nandeha tany amin'ny toerana ombiasa, za naka fanafody, Jesosy hoe nitady harena, nitady vady, nitady lalana andeha andafy, misy be dia be ohatr'izany manko. Na hoe andeha nivarotra dia nandeha tany amin'ny mpisikidy. Ibebaho tsirairay izay rehetra nataonao mba ho voavonjy ny fanahinao. Aleloia. Rehefa mibebaka anao ka mangataka ny ran'i Jesosy, Jesosy hamindra fo aminao. Mangataha amin'i Jesosy mihitsy hoe, Inona no tokony ataoko hanaovanao kirdama fifadian-kanina? Fa raha tsy izay tsika, raha mbola ao na dia hoe narianao io fanafody io, nefa ianao tsy nibebaka, tsy nandalo kirdama, Io zany tsy maintsy andalovanao dia voafatotra foana ny fanahinao. Amen. Raha tsy Jesosy mihitsy manafaka ny fanahinao any. Mino aho fa mazava amintsika le fanazavako amin'le hoe agent de diable, ny olona ampiasain'i satana. Noho ny fahatezeran'izy ireo zao satria tsy afaka mibebaka intsony ireo zao, tsy manana place intsony dia namorona zavatra be dia be izy ireo. Misy école ianaran'izao, olona savant hitantsika ireo an, savant hoe mahay zavatra anaty za taloha tsy nahalala an'izany, mianatra izy ireo, mianatra entiny entin'i Losifera manao pacte amin'izy ireo mankany ambany ranomasina. Ho tonga savant, ho tonga olona tena hoe mahay, professeur tena hoe ambony. Reny pilote reny. Mianatra izy ireo any ambany ranomasina any, misy école any. Misy restaurant lazaiko antsika hoe mikarakara sakafo izao dia le sakafo ireny amizay envoûter-n'olona be dia be azon'izy ireo. Ny maquillage sy ny beauté fa tsy lazaina intsony. Ny modely mivoaka isan'andro, styliste, modeliste, mianatra any ireny tompoko, mianatra any ambany ranomasina izao, any amin'ny monde izy ireo. Nahoana ny be dia be amin'izao hitantsika etsy sy eroa ny hoe ahoana lazaiko anazy ny hoe le magasin le malaza ireny, manao pacte izy ireo, manao fifanarahana amin'i satana. Mba handroso mba halaza le magasin na le zavatra rehetra avoakany ao. Dia izay rehetra mividy ny zavatra rehetra vidinao dia envoûté. Izay rehetra vidinao amin'io toerana io dia le démon manaraka anao. Hoe ny zavatra rehetra nataonao ny olona io pacte zany fifanarahana tao tamin'i Satana ka nandeha tao ianao naka dikan'izay ianao nanaiky niaraka aminy koa. Alléluia, dia voafaritra ny fanahinao. Izay mahatonga antsika hoe mila veiller foana antsika kristiana. Fa tsy izay rehetra ataon'olona dia ataontsika ihany koa. Na le boutique rehetra izay idiran'olona dia idirantsika koa. Tsia, mila mitandrina zany tsika. Alléluia. Lasa nandeha be le fanazavako. Andininy fahefatra, ary Ahaba izy nankany an-trano sady nalahelo no sosotra noho ny teny lazain'i Nabota Zezirelita taminy hoe, Tsy homeko anao ny tanindrazako. Dia nandry teo am-parafarana izy ka nampihodina ny tavany sady tsy nety nihinan-kanina. Ary Jezabela vadiny nankeo aminy ka nanao taminy hoe, Ahoana no mampahasosotra anao toy izao, no tsy mety homan-kanina ianao? Dia hoy izy taminy, Satria niteny tamin'i Nabota Jezirelita aho ka nanao taminy hoe, Omeo ahy ny tanim-boaloboka hovidiako vola, na hotakaloziko tanim-boaloboka hafa, raha izany no sitraky ny fonao, fa izy namaly hoe, Tsy homeko anao ny tanim-boaloboko. Aleloia. Tezitra amin'izay izany i Ahaba teto fa Nabota tsy nanome ny taniny, tokony izany mihitsy ny place misy antsika. Aza avela mihitsy homena an'izy ireo ny tanim-boaloboka anao. Satria tsika le tany, le tsika le tany le ambolena, ambolen'i Jesosy le teniny, de le mitsiry ao anatintsika, le mamoa. Dia Ahaba eto, i Nabota teto dia nitandrina narovany tsara ny taniny. Fa i Ahaba zany te handrava le tany. Ary ihany koa te hanapotika ny finance, ny vokatra azon'i Nabota. Tiany hoe alaina fotsiny amin'izao, tiany hoe ho bloquer-na ny vokatra, tiany hoe ho vidiany vola. Zay ataoko an'izao hoe Satana afaka manome vola, afaka mi-proposer vola reo, tsy problème aminy mihitsy ny manome vola anao. Nahoana moa zany le olona mankany amin'ny ombiasa te ho mpanakarena? Dikan'izay tsy problème amin'ny ombiasa ny satana losifera ny vola fa omeny maimaimpoana. Fa tsarovy fa misy takalony iny. Zay tenenina hoe atakalozintsika hoy izy. Na omeny tanim-boaloboka hafa. Nahoana zany le tanim-boaloboka ny an'i ny an'i Nabota no tiany ho atakalony tanim-boaloboka hafa? Inona izany mampiavaka ny tanim-boaloboka an'i Nabota sy ny tanim-boaloboka an'i an'i Ahaba? Sa fe ny tanim-boalobok'i Nabota izany namokatra be? Nisy vokatra be tao. Namoa voa tsara izany izy. Dia tiany fotsiny, tian'le Satana hongotana, tian'le fanahy, le fanahy ao anatin'i Ahaba, satria izy nampiasain'i Jezabela. Misy fanahy famisaviana, araka nazavaiko teo. Dia tonga fotsiny izy handrava le tanim-boaloboka an'i Nabota. Amen. Arovy ny tanim-boalobokanao. Arovy ny tenanao. Arovy. Na finance-nao io, fidiram-bolanao, arovy amin'ny anaran'i Jesosy, rakofo amin'ny ràn'i Jesosy. Alléluia. Amen. Aza mety ho atakalon'ny vola hafa. Aza mety ho atakalon'ny zavatra hafa. Fa raha voatakalony iny, iny zavatra atakalony iny anie zavatra efa voaozona iny zavatra omeny anao iny e. Zavatra efa, zavatra efa nolotoiny avy any iny vola iny omeny anao. De ny anao tsara alainy, de le zavatra ratsy omeny anao de mikorosofana ny fiainanao rehefa avy eo raha vao mandray an'iny. Na io vola raisintsika io mila mitandrina tsika. Alléluia. Na fanomezana omena io misy fandrika. Na io vola omen'izy ireo misy fandrika. Amen. Vakio tsara eto fa izy hoe atakaloziko hovidiako vola hoy izy. Ary atakaloko tanim-boaloboka hafa. Samy tanim-boaloboka nefa atakalo. Dikan'izay le tsara tianao alany fa le ratsy tiany omeny an'i Nabota. Aza manaiky. Aza manaiky. Hoy izy Nabota hoe, Tsy omeko anao izay tanim-boaloboka anao. Dia andininy fahafito, ary hoy Jezabela vadiny taminy. Moa ianao tokoa va no manjaka amin'i Israely izao? Miarena mihinàna hanina, ary aoka ho ravoravo ny fonao, Izaho hanome anao ny tanim-boalobok'i Nabota Jezirelita. Nitsangana Jezabela hoe, Aza malahelo ry mihinana-kanina, fa tsy ianao vao izy no mpanjakan'i Israely? Izy ireo raha vao tsy mahazo antsika izany, izy ireo raha vao resintsika mivavaka sy mifadian-kanina dia tezitra izy ireo. Tezitra ary mitady moyen foana, tsy, izay tokony tsy reraka izy ireo. Tsy reraka. Alléluia. Jereo eto fa tsy nihinan-kanina Nabota teto fa nifahanan'i Jezabela hanina. Resaka spirituel no lazaiko antsika eto hoe nofahanany hanina, inona le hanina fahanany azy eto? De le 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 mety hoe mety hoe fahanany hena de le hena io le nofon'olona satria izy ireo mihinana olona, de rehefa izy mamahana anao zany omeny sakafo ianao, zay nazavaiko teo hoe. Mba ho azontsika le fanazavana zany hoe, zay nazavaiko antsika teo hoe raha vao ianao zany manofy mihinana, omeny hanina, de iny hanina hohaninao iny mahatonga le nofonao manjaka, tsy le fanahinao no manjaka fa le nofo, de le fanahy maty. Na io sakafo hohaninao amin'ny anao matory na sakafo vidianao. Ka tsy nivavaka anao, tsy nitandrina iny sakafo iny, nisy loto ao, nianvoten'izy ireo, dia amin'iny fotoana raha mihinana iny ianao dia mihamihena ry ara-panahinao, izay nangalako ohatra teo hoe, dia le fanahinao maty dia le nofonao misandratra, dia manomboka le toetranao miova, dia tahaka an'izay nataon'i Jezabela eto, anisan'ny mpamosavy mihitsy Jezabela. Fa manjakazaka. Ny mpamosavy dia manjakazaka. Ny mpamosavy dia tena hoe olona mpanjakazaka ary tena hoe ratsy saina. Ny amin'ny atoandro izy dia miteny anao tiako ianao, tsara ianao. Fa ny hariva izy fahavalonao. Amin'ny mangingina izy fahavalonao. Hanapotika ny fiainanao. Haleloia. Hanapotika ny fiainanao. Izay mahatonga antsika hoe mila manontany foana antsika an'i Jesosy ny olona rehetra manodidina antsika eo. Anontanio an'i Jesosy foana. Avy aminao ve Jesosy sao, sao dia hanapotika ny ara-panahinao? Sao dia handrava ny ara-panahinao? Amen. Nofahanany hanina amin'izay Nabota teto. Nomeny hanina. Aza mitomany hoy izy e, fa zaho iza nomey an'io tanim-boaloboka anao io. Zay mihitsy ny ataon'ireny mpisikidy ireny a. Ireny ombiasa ireny a. Tsy haiko fa zaho tsy namonjy ombiasa fa ohatr'izany henoko ireny fijaombela ireny hoe mandeha ohatra ilay olona any amin'ny ombiasa dia hoe aza matahotra anao fa hainay izany. Inona no omeny? Omeny zavatra ty ataovy anaty sakafo, ty ataovy anatin'izao. Dia izay tonga hoe sakafo no tena idiran'izy ireo. Ahazoan'olona be dia be. Alléluia. Dia rehefa nihinana an'io izany Nabota, andraso hoe andininy fahavalo eto vakintsika hoe, ary Jezabela dia nanoratra taratasy, Mihinàna, hoy izy, hanina, ary aoka ho ravoravo ny fonao, izaho hanome anao ny tanim-boalobok'i Nabota Jezirelita. Nitsangana mihitsy Jezabela teto. Izaho, hoy izy, hanome anao le tanim-boaloboka. Azontsika le izy e. Hum. Misy ny olona ampiasain'ny mpamosavy. Dia le olona ampiasainy izany, misy ny miray tsikombakomba. Tsy haiko na azontsika ilay izy, averiko indray mandeha. Misy ny olona zany tena hoe efa samy mpamosavy izy ireo. Misy ny olona tsy mahalala fa ampiasainy fotsiny. Dia iny hazavaiko teo ilay toetranao miova. Manomboka anao mialona olona, manomboka anao mihatsara velatsihy amin'ny olona, manomboka ianao mankahala an'ilay olona. Dia iny ilay ianao ilay fanahin'ny famosaviana ny amin'ny izy ireo ianao. Misy ihany koa efa samy mpamosavy izy ireo. Efa samy miara mihinan-kanina ao. Nabota zao teto an tsy mpamosavy an, fa sahala ny efa niaraka tontolo niaraka tamin'i Zezabel tao izy de efa lasa mpamosavy miaraka aminy ihany koa. De mora aminy ny namahana azy, hanina ity sakafo ity, hano izy. Raha vao mihinana iny hanina iny izy an, tonga de miova izy, lasa naman'izy ireo, lasa mpamosavy mitovy amin'izy ireo. Aleloia. Mila mitandrina amin'ny sakafo hohanintsika. Fa amin'ny sakafo no tena idiran'ny mpamosavy. Indraindray tsika mijery fotsiny any Madagascar, marina fa zay, na za koa tsy nahalala teo aloha, hoe amin'ny alina ihany izy ireo tonga. De za na teo aloha za tsy nahalala hoe ahoana moa ty mpamosavy ty, manidina amin'ny alina, mampiasa kifafa, mampiasa inona daholo zavatra anidinan'izy ireo. Fa le izy zany an, ahazoantsika azy hoe le mpamosavy zany izy matory an, le vatany eo an, fa izy miala ao anatin'ny fanahiny, tsy haiko na azontsika le izy an, de le fanahiny no mandeha, zay mahatonga azy na any Madagascar izy na any Afrika izy de afaka mandeha amin'ny firenena misy anao, manafika anao, zay le mpamosavy. Le mpamosavy zany de efa olona conscient izy, mpamosavy zany de mahalala hoe mpamosavy e, mahalala izy hoe mampiasa fanafody, ny mpamosavy de efa mahalala izy hoe olona mpanao zavatra tsy mety izy, mamosavy olona ny asany, fa ny inconscient no tsy mahalala de le olona ampiasainy. Misy koa ny olona hoe tsy nahalala izy fa tonga fotsiny tamin'ilay toerana dia ohatran'ny nabota teto izany dia tafalatsaka izy, nanambady an'i Jezabela izy dia lasa tafalatsaka, lasa azon'ilay fanahin'ny famosaviana tao. Nihinana an'i Jezabela, dikan'izay izy mihinana, mihinana olona, mihinana olona. Amen, fais attention, mitandrema tsika. Mitandrema tsika satria izy ireo partout, amin'ny toerana iasantsika, amin'ny manodidina antsika. Amen. Mety hitanao olona io dia tena tsotra aminao. Hitanao olona io dia tena ome aminao miaraka, mety olona miaraka misakafo aminao e, mety olona miaraka mandeha aminao no tsy fantatrinao, nefa ka izy mpamosavy. Alléluia. Izy tsy hiteny aminao mihitsy hoe za mpamosavy a. Za aloha efa mahita expérience be dia be. Alléluia. Rehefa ianao mihamitombo ara-panahy dia hitanao mihitsy hoe tena hitanao hoe tontolo manodidina anao, tontolo manodidina anao io tena ampiasain'izy ireo. Alléluia. Dia inona amin'izay ny nataon'i Jezabela eto? Inona no nataon'i Jezabela eto? Andininy fahavalo, Ary Jezabela dia nanoratra taratasy tamin'ny anaran'i Ahaba. Satria Ahaba mpanjaka. Dia nalainy ny taratasy. Ny mpamosavy dia mpandainga. Raha eo anatin'izany dia mialà amin'izany. Izay no tenenako antsika teo hoe le toetra, lainga, mamitaka, mihatsaravelatsihy, mialona, toetran'ny mpamosavy reo, reo ny toetran'ny mpamosavy tsy tokony toetrantsika tsony, tsy tokony ao anatin'io tsony ny kristiana, mirehareha satria Jezabela mirehareha koa, ny faharatsiana rehetra zany dia ao anatin'ny mpamosavy, ka raha ianao zany manana ireo toetra ireo, mialà amin'izany ianao, mangataha amin'i Jesosy haingakaingana hoe esory amiko izany toetra izany Jesosy a, le toetra aloha voalohany indrindra mila miova amintsika. Le toetra aloha mila miova antsika satria na ny mpamosavy ambarako antsika manao robe tahaka antsika ihany koa ny mpamosavy, misaron-doha tahaka anazy ao koa ny mpamosavy. Aleloia. Eh! Mivavaka koa izy ireo, misy groupe vavaha miditra koa izy ireo ao. Inona ny tanjon'izy ireo? Hanapotika an'ilay groupe. Miditra koa izy ireo amin'ny fiangonana. Inona ny tanjon'izy ireo? Hanapotika an'ilay fiangonana, hampikorosofanana ny fiangonana. Alléluia. Miditra am-piangonana izy ireo. Miditra am-piangonana tsy fantatrinao mihitsy. Dia manao robe koa izy ireo. Ka izay hitako antsika ny voalohany indrindra ny fiovany anatiny. Voalohany indrindra ny ao anatiny miova vao ivelany manaraka ho azy. Amen. Kanefa kosa ianao tsy hijanona amin'izay fotsiny satria ho any an-danitra antsika tsy maintsy masina anatiny ivelany. Fa voalohany indrindra etidieo ny ao anatinao. Ny ao anatinao, anontanio an'i Jesosy, Jesosy inona ny toetrako mbola tsy mety? Ialao, fa ny toetra rehetra teneniko izao dia toetran'ny mpamosavy. Raha ianao ao anatin'ireo dia utiliser ampiasain'ny mpamosavy. Raha vao tsy manana ilay toetra ny vokatry ny Fanahy Masina Galatiana toko fahadimy. Andininy faha-22, Ireo ilay toetrantsika kristiana. Raha vao tsy ireo tsy anatinao, na misy anankiray tsy ao anatin'ireo izany tsika, dia tadiavan'i Jesosy, Jesosy ô, raha tsy manana fahalemem-panahy anao, dia mangataha amin'i Jesosy, omeo fahalemem-panahy Jesosy ô. Satria iny raha vao tsy anatinao ny anankiray dia efa nisy lalana hidirany ao. Haleloia. Amen. Ratsy saina, ratsy loha ny mpamosavy. Mangalatra ny avenir-nao, mangalatra ny bonheur-nao, mangalatra ny vadinao, zany daholo asan'izy ireo. Manapotika tokantrano, manapotika ohatra hoe misy olona mifankatia ao na olona mifa- ohatra hoe olona mpivady mifankatia tsara, idiran'izy ireo de potika io tokantrano io. Misy olona mandroso ny olona manana an'i Jesosy ny teniko eto ohatra hoe mandroso ny fidiram-bolanao, idiran'izy ireo de potika ny fiainany, potika le fidiram-bola ataon'le olona. Zany ny asan'ny mpamosavy. Ka raha anao zany kristiana anatin'izay de mandiniha tena ampiasain'ny mpamosavy ianao raha ao anatin'izay. Ohatra fotsiny tsy tia fivoaran'olona ianao, tsy tianao ny fandrosoan'ny olona anakiray, tsy tianao le olona anakiray ho tafavoaka, tsarovy tsara fa le fanahy famosaviana efa ao anatinao. Mialona ianao, mihatsara velatsihy ianao, le fanahin'ny famosaviana ampiasain'izy ireo ianao. Haleloia. Inona no nataon'i Jezabela eto? Mpandainga no sady manjakazaka. Ianao ve hoy izy tsy mpanjakan'i Israely hoy izy tamin'i Ahaba. Inona hoy izy mahatezitra anao? Zaho izy, zaho izy hanome ny tanim-boaloboka an'i Nabota ho anao. Hum? Hitantsika amin'izany ny asan'ny mpamosavy. Ohatr'izany ny ataon'ny mpamosavy. Mivory izy ireo amin'ny toerana anankiray. Mivory izy ireo amin'ny toerana anankiray dia ampanaoviny mission ny tsirairay avy. Ianao manao mission ary, ianao manao mission ary, ianao manapotika tokantrano ary, ianao manapotika hita fantatry ny zareo anie misy antsika tsirairay avy eo. Ka raha ny trano misy anao tsy manafenam-bavaka ianao, ataon'izy ireo terrain, terrain ivorian'izy ireo, terrain anaovan'izy ireo laboly ny toerana misy anao, na ny vatanao ary. Na ny tenanao rehefa anao matory ohatra ka tsy manao fiainam-bavaka ianao hein, dia ireny ilay atao hoe ataon'izy ireo soavaly, malemilemy amin'izay ianao mifoha avy ao, marary an-doha anao mifoha avy ao, ah lohako izany marary be, ny dikan'izay ilay mpamosavy nanitsakitsaka anao tao, haleloia, nentin'izy ireo ny fanahinao, nefa antsika anie matory tsy zavatra tsaroantsika e, amen. Fenoy afon'ny Fanahy Masina ny ràn'i Jesosy foana ny tranonao. Misy amin'izy ireo miafina ao ambony tafontrano. Misy an'izy ireo miafokafona ao satria izy ireo manidina. Fa rehefa fafinao ny ràn'i Jesosy, mandositra lavitra anao izy, na tsy mahafy mihetsika izy amin'ny toerana anankiray, paralysé. Amen. Izay ny andosiran'izy ireo, vehivavy mahery, lehilahy mahery. Feno hery ianao afo. Mandositra anao ireo. Mandositra. Tsy sahy mikisika, tsy sahy mikasika ny momba anao. Amen. I Jezabel eto dia oharina amin'ny reine, oharina amin'ny hoe mpanjakan'izy ireo, mpanjakan'ny mpanjakan'ny mpamosavy. Tsy vitanao io izy io Nabota, tsy vitanao izy azafady na Ahaba, afangaroko foana ilay izy, tsy vitanao izy Ahaba fa zaho izy hanome fahefana anao hahazoanao an'io tanim-boaloboka io. Dia nanoratra taratasy izy tamin'ny anaran'i Ahaba. Izany hoe ilay taratasy nosoratany izany tsy amin'ny anarany satria tsy mpanjakan'i Israely izy fa amin'ny anaran'i Ahaba no nanoratany ny taratasy. Ka zay teniko hoe tsika manao kolikoly, tsika mandaindainga, manao taratasy fôsika, tsarovy ianao fa utiliser-n'ny mpamosavy ianao amin'izay fotoana izay ampiasain'ny mpamosavy. Ianao tsy mpamosavy a! Ianao tsy nandeha nitady fanafody a! Ianao tsy nandeha tany amin'ny toerana any a! Fa ampiasainy fotsiny ianao. Haleloia. Dia rehefa ampiasaina ianao dia faly izy ireo na any amin'ny toerana misy azy an, satria izy ireo manana yeux mystique, mijery anao dia commandiny fotsiny ianao, commandiny, miteny izy ireo dia commandiny ianao. Izany ny ataon'izy ireo. Sahala ny misy télécommande ireny any amin'izy ireo izany ahazoantsika azy an. Dia hi-commande olona anankiray izy an. Hi-commande olona anankiray izy an, dia manaova ianao taratasy sandoka. Dia lasa tokoa ilay olona manao ilay taratasy sandoka. Ndana ianao mankany mankany amin'ny tribonaly ampianao ny taonanao mba ahafahanao mandeha mandeha manmiditra amin'ity asa ity na mandeha andafy. Dia lasa tokoa ilay olona. Le fanan'ilay olona guidevan'izy ireo. Sahalan'ilay télécommande ireny. Izany izany asan'ny mpamosavy daholo. Fais attention. Aza mihaino ny feo ao anatinao na feon'ny fa mangataha foana ianao feon'ny Fanahy Masina. Tsy ho utiliser-nao. Dia efa fantatrinao hoe tsy avy amin'i Jesosy ilay fanahy, fantatrao foana anie ilay fanahy ratsy e. Dia roaho amin'ny anaran'i Jesosy foana. Haleloia. Za hoe tsy ampiasainareo. Izy ireo mampiasa ireny télécommande ireny, ataony sahalan'ireny hitantsika ilay jeux vidéo ireny, ohatran'ireny no ampiasain'ny olona. Sahalan'ny robot ampiasainy ireny ianao raha vao tsy manana an'i Jesosy na tsy manana ny tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ahaba anie, Ahaba anie mpanjakan'i Israely e. Israely fantatsika fa an'Andriamanitra. Fa commandin'i Jezabela i Ahaba. Ny commandin'i Jezabela. Ka natom- notombohiny tamin'ny fanombohan-kasen'andriana. Hitantsika rehefa misy taratasy atao ireny dia misy tampon. Dia nalainy izany ilay tampon, izy nanoratra ny taratasy dia nasiany tampon. Ilay vehivavy manjakazaka. Dia inona amin'izay nataony? Ary ny taratasy dia nampitondrainy ho any amin'ny loholona sy ny manan-kaja tao an-tanànany, dia ireo niara-nitoetra tamin'i Nabota. Le manodidina rehetra le mpiasam-panjakana tao efa azony daholo. Efa azon'ny herin'i Jezabela le mpamosavy daholo. Izay mahatonga le hoe firenena hitantsika amin'izao fotoana izao, maro ny efa ao anatin'ny kolikoly, tsy hitanao intsony ny fahamarinana, efa envoûter-n'izy ireo, posséder-n'izy ireo, tsisy intsony ny fahamarinana. Azon'ny kolikoly daholo. Reo rehetra rehetra reo zany dia ampiasain'ireo reo rehetra rehetra teneniko amintsika reo zany dia le mpamosavy, ny agent de diable, ny ombiasa, ny mpanao mpisikidy, reo rehetra rehetra reo zany mi-controle an'ireo, mi-controle le monde. Amen. Fa inona no mampiavaka anao satria ianao zanak'Andriamanitra? Ianao zanakan'i Jesosy. Tsy azony ampivilivily amin'izay ianao. Teto dia azony hatramin'ny mpiasam-panjakana rehetra teo. Azon'i Jezabela daholo. Nalefa ny taratasy dia nanaiky daholo. Alléluia. Voavidin'ny vola, voavidin'ny voninahitra. An'iza zany? An'i Satana. Efa azony daholo. Dia rehefa tonga tany ny taratasy, dia zao tsarovy fa rehefa ny olona zany posseden'ny mpamosavy a, dia malemy. Ankoatrin'le hoe ianao le matory dia tonga izy ireo manindritsindry anao sy ny sisa, ataony soavaly ianao ankoatrin'iny. Dia raha olona koa zany tsy manana an'i Jesosy a, dia mora voarebirebiny fotsiny, teneniny fotsiny le olona iny a, dia mora aminy manaiky an'le zavatra rehetra izay teneniny. Miteny fotsiny Jezabel eto a, nanaiky Nabota, azafady. Rehefa niteny fotsiny Jezabel, nanaiky Ahaba, nanaiky ny loholona rehetra teo amin'ny tanàna, nanaiky ny manan-kaja rehetra, dikan'izay efa azony daholo ireo. Efa azony izany ny fiasan'ny mpamosavy. Izany ny fiasany. Alohan'ny nanaovany io taratasy io, efa azony daholo ireo olona manodidina ireo. Manodidina an'i Nabota, Nabota tompon'ilay voaloboka. Ka izay ataoko antsika hoe tsika kristiana manodidina antsika io be dia be fahavalontsika. Tsy ny olona rehetra hoe namantsika. Tsy ny olona rehetra hoe famille-tsika. Tsika hoe tia olona, tsy miady amin'ny olona tsika. Tsika tsy miady amin'ny mpamosavy ange le le olona le olona mpamosavy tsy iadivantsika fa le fanahy ao anatiny. Iny no arodantsika, iny no ravahantsika. Amen. Dia rehefa nandray ny taratasy izao, ary izao no soratany tao amin'ny taratasy, Miantsoa andro fifadian-kanina ary apetraho eo anatrehan'ny olona Nabota. Izay izany taratasy nosoratany tao. Miantsoa fifadian-kanina, fifadian-kanina lainga. Fifadian-kanina lainga satria izy ireo mifady hanina koa, efa nazavaiko teo izay, ny mpamosavy mifady hanina. Misy tsy mihinan-kena izy ireo. Tsy mihinan-kena izy ireo. Amen. Nefa anao kristiana amin'io mihinan-kena, mihinan-kena be ianao. Mora amin'izy ireo mahazo anao raha vao anao tia mihina zavatra matavitavy sy hena. Alléluia. Mora azo posseden'izy ireo, envoûten'izy ireo. Nareo ary tsy mihinan-kena nareo. Misy amin'izy ireo tsy mihinan-trondro. Misy amin'ireo tsy Alléluia. Nisy olona anankiray izay fantatro tsara izy. Nahalalako anazy ny Tompo, nampahalala Fanahy Masina ampahalalako. Fa io tsy mihinan-kanina. Tsy mihinan-kanina izy. Niditra tao amin'ny chambre aho teo nahalako anazy hoe, hey! Manana chambre secret izy. Le chambre secret-ny misy sarina Bouddha eo an. Le sarina ino yoga, manao yoga reny izy. Ary iny dia ampiasain'i satana daholo. Le manao yoga, manao footballeur, mampiasa fanafody daholo reny mba halaza. Ny mpihira zao tontolo zao moa fa tsy tenena intsony. Dia jereko, hitantsika le caillou, le vato caillou reny ataony eo, sarin'i Masy Maria. Dia le izy ataony par terre. Dia izy amin'ny chambre secret-ny ao zany, za tsy mahalala fa mpahalala Fanahy Masina mivavaka amin'io dia mivavaka amin'io izy mandohalika mivavaka reo. Itsika mivavaka amin'iza? Amin'Andriamanitra tsika. Reo ihany koa mivavaka amin'ny Andriamanitrany izy ireo. Haleloia. Eh, boky anatin'io chambre secret-ny io an, boky, boky. Ah, indray mandeha za nahita an'le boky satria nanadio an'le armoire za. Tsy nanokatra an'le boky aho fa jereko fotsiny le boky. Na ny trano hidirantsika na mitandrina antsika. Na ny trano hidiranao io mandeha miasa ohatra ianao jerenao miditra ianao raha tsy nivavaka tsy nangataka ny ran'i Jesosy. Esprit be dia be amin'io trano io manafika anao. Fanahy be dia be amin'io trano io manafika anao. Jereko ilay boky fa anarana tsy azonao jerena daholo. Haleloia. Amen. Teo nahalalako anazy hoe mampiasa zavatra ity vehivavy ity. Jereko tsy misakafo zany izy. Ngamba indray mandeha izy misakafo salady, fruits, ireny ihany ihany dia amin'ny baolina kely ohatr'izao. Dia miteny ilay namako anankiray hoe izy tsy misakafo zany io, tsy dia misakafo e. Dia ilay namako tsy mahalala fa za no manontany an'i Tompo ary nasehon'ny Tompo an'ahy ilay izy. Haleloia. Fa tena reo mifady hanina, reo tsy misakafo. Ahazoany ino? Ahazoany hosotra. Ka ianao kristiana tsy hitady hosotra, hiady amin'ny mpamosavy tsika, hiady amin'ny agent diable mpisikidy ireo tsika. Enao nefa tsy manana ny herin'ny Fanahy Masina, enao nefa tsy manana hosotra. Ahoana zany hiadianao amin'izy ireo? Ho resy ianao, ho lavo ianao raha ao anatin'izany, raha ohatra ka ianao tsy manana ny herin'Andriamanitra. Ny herintsika dia ilay fankatoavantsika an'ity tenin'Andriamanitra ity. Io no anosoran'i Jesosy antsika, io ilay soroka anosoran'i Jesosy antsika. Amen. Misotro ran'olona izy ireo. Misotro ran'olona. Nisy fijoroam-bolombelona anankiray izay nenoko a. Le lehilahy zany nahantra fa izy mpanompon'Andriamanitra. Mahantra kely izy. Tsy haiko na efa nolazaiko teto. Dia izy mahantra kely io zany dia eritreretiny fa notahian'Andriamanitra izy nanambady vehivavy nanan-karena. Hay le vehivavy en mission hanapotika azy satria izy pasitera. Be dia be ny ohatran'izany. He. Ry havana, tano mafy Jesosy eh. Aza mety atakalo vola ny fanahinao. Aza mety atakalo voninahitra ny fanahinao. Amen. Na omeny anao izao rehetra izao, inona ny tenin'i Satana tamin'i Jesosy? Omeko anao izao rehetra izao fa miankohofa eto anatrehako. Na ianao tsy handohalika eo anatrehany, mety tsy mahalala ianao. Fa le fandraisanao an'le vola dia mandohalika eo anatrehany ianao. Amen. Le pasitera tamin'io fotoana io fa hoy izy hoe ah tafavoaka aho ty amin'izany fa nanambady olona manankarena vehivavy manankarena. Ny retraretra hita ao anatin'le trano. Hein? Indray mandeha mba nanontany le rangahy hoe fa taiza daholo nahazoanao? Dia isaky ny inona ny asan'le le vehivavy isaky ny hariva mandeha izy manao mission. Ny hariva izy mandeha manao mission. Ianao hariva matory, ny mpamosavy, ny olona ampiasain'i satana. Ny fam ny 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 sirène des eaux, fanahy zazavavindrano, amin'ny alina izy ireo no mandeha, ianao nefa matory. Hum. Haleloia mifohaza tsika hitsangana mivavaka zay ihany andresentsika anio. Vavaka sy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, vavaka tsy mitsahatra. Mivavaha mandrakariva izy aza mitsahatra. Mivavaha mandrakariva aza mitsahatra. Raha vao anao mitsangana mivavaka zany fahavalon'izy ireo fa aza zay teniko omaly aza mety. Aza mety ho fitahan'izy ireo hoe an, satria ianao hanomboka hivavaka dia mampihorohoro anao izy ireo, tohizo ny vavakanao. Fahavalo efa resy izy ireo, efa resin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, tsy manan-kery ny asan'izy ireo, fahavalo resin'i Jesosy, nitsahan'i Jesosy ny lohan'izy ireo teo amin'ny hazo fijaliana. Amen. Ny lohan'ny serpent efa nitsahan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy manana fahefana intsony izy ireo, fahefan'izy ireo dia ambany ny herin'i Jesosy. Amen. Haleloia. Hum. Amen. Ianao mitsangana miady isan'andro isan'andro, misy anie any efa marary e. Misy any efa marary. Ha, haleloia. Io herin'Andriamanitra io tsy hitantsika. Tsy hitantsika maso. Fa io afo antsointsika io mamono. Mi-paralyser izy ireo, mampalemy an'izy ireo, ary hatsapan'izy ireo hibebaka. Un jour izy ireo hibebaka ary hiantso anao. Un jour izy ireo hiteny hoe mifona fa zay no nanafoka anao. Izay nanapotika ny fiainanao. Alléluia. Amen. Indray mandeha nasehon'ny Tompo anah, za anatin'ny matory fa hitako Io lehilahy io mandalo miantsona amin'ny Fanahy Masina, tsy mahetsika ny tongotrany, malemy ny tongotrany. Zay ataoko zao, io afo antsointsika io, ran'i Jesosy antsointsika io. Eh, mampalemy ny asan'izy ireo izy ireo any amin'ny monde des ténèbres. Raha amin'izao fotoana izao izy ireo manafika anao, satria amin'izao ny ora andehanan'izy ireo. Ny ran'i Jesosy no tsofan'izy ireo mihetsika, ny ran'i Jesosy mandavo an'izy ireo. Haleloia! Manapotika an'izy ireo, mandravarava ny asan'izy ireo. Io ran'i Jesosy io tonga afo, io ran'i Jesosy io tonga afo. Tsy afaka manao n'inon'inona izy ireo, malemy izy ireo. Izay no tokony tsy hampalemy antsika. Haleloia! Non, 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 non. Moi je n'accepte pas. Je n'accepte pas. Haleloia. Amen. Tsy aza manaiky hiaraka aminy andeha any amin'ny helo. Aza manaiky hiaraka aminy. Haleloia. Tsika ny hitaona azy hibebaka hanantona an'i Jesosy. Tsika hitaona azy ary hiaiky izy fa lehibe ny Andriamanitra antsika. Miaiky anie izy ireo fa lehibe ny Andriamanitra. Fantatrin'izy ireo nefa lehibe ny Andriamanitra. Fantatrin'izy ireo mihitsy fa lehibe ny herin'Andriamanitra. Fa izy ireo no tsy te hiova. Aleloia. Noho ny laingan'i Satana, ameny anao, ameko anao izao rehetra izao, andohalika eto anatrehako ianao, mandohalika eto anatrehako, ameko anao ny harena. Raha azonao ireo nefa very ny fananao indray man- indray andro any. Ho very ny fananao rehefa miala amin'ity tany ity. Aleloia. Nefa ho azonao izao tontolo izao. Harena mandalo fotsiny ireo. Aleloia. Harena mandalo. Aza mitomany an'ireo ianao. Ny fanahinao. Hidirana amin'ny fiainana mandrakizay. Alléluia. Nefa ilay lehilahy nanontany an'ilay vehivavy, inona moa ty asanao? Satria isaky ny hariva izy no mandeha manao mission, ny maraina izy matory. Ambarako anao izy, izaho koa izy mba te hiasa. Nefa ny plan-n'ilay vehivavy hanapotika ny asany. Ok hoy izy, afaka miditra amin'ny asanay ianao. Ho atoroko anao izy ny asanay. Raha manaiky ianao. Manaiky aho izay hiaraisa aminareo satria le lehilahy tsy nahalala le pasitera. Hum. Tonga avy any izy nitondra zazamena. Zazamena nentinao. Tio izy ny asako. Alléluia. Zay mahatonga olona be dia be manao avor avortement manala zaza. Enao nanala zaza. Ibebaho zany. Ibebaho ary ialao raha mbola ao anatin'izany ianao. Ny fanalan-jaza dia tsy ankasitrahan'Andriamanitra satria raha ianao anatin'izany dia le mpamosavy no mandrisika anao hanala zaza. Tsika tsika tsy tamin'ny tsy fahalalana nanao an'izany. Tsy hiteny aho hoe tsy nanao an'izany nanao an'izany tamin'ny tsy fahalalana fa efa mandray an'i Jesosy ianao tsy ao anatin'izany intsony. Satria izy ireo no mandrisika an'ireny olona ireny hanala le zaza. Satria le zaza alain'izy ireo hanin'izy ireo dia ny rano sotroiny. Iny no mampitombo hosotra an'izy ireo. Izay mahatonga antsika mila misotro ny ran'i Jesosy. Amen. Le zavatra ataon'Andriamanitra ihany no nalan'i Satana tahaka. Zay mahatonga antsika mila misotro ran'i Jesosy be dia be, be dia be. Iny no mampitombo ny hosotra omen'i Jesosy anao ihany koa sy manadio anao. Izy ireo ny ran'olona no mampitombo hosotra an'izy ireo, fa ny antsika ran'ilay Jesosy Mpanjakan'ny mpanjaka, ran'i Jesosy ilay nisolo antsika, ilay nisolo antsika teo amin'ny hazo fijaliana ry havana. Io ran'i Jesosy io no manadio antsika, io ran'i Jesosy io no miaro antsika. Araba shekarababa. Haleloia. Misy ny olona ihany koa tsy teraka izy fa raha vao miforona ilay zaza dia miala, vao miforona ilay zaza dia miala. Asan'izy ireo daholo izany rehetra rehetra izany. Asan'ny monde des ténèbres, asan'ny mpamosavy, asa ratsy. Haleloia. Kanefa ny Tompo tia an'izy ireo. Eto tsy andeha hoe andeha hanendrikendrika na te hankahala an'iza n'iza za eto. Fa ny mba hibebahanao raha ao anatin'izany ianao. Aleloia. Raha ao anatin'ny fanalan-jaza ianao, ialao. Fa izany dia asan'ny mpamosavy. Satria izy ireo mamono olona. Mamono olona. Dia hoentin'ilay zaza teo amin'ilay vadiny hoe, ity hoy izy teo amin'ilay lehilahy, ity hoy izy ny asako. Ah, ilay zazamena mbola velona amin'io izy. Inona hoy izy ilay lehilahy ny asanao, ilay lehilahy tsy nahalala. Ity zaza ity ny asanao, ary manao ahoana ny asanao amin'ity zaza ity? Ndana izy maka antsy de vonoy io zaza io de ny rano izy sotroinao de zay izy ny asako. Nangovitra le lehilahy. Tsy nahahetsika le lehilahy. Teo vao nahalala kay ity vehivavy ity zany eh, mpamosavy. Agent du diable na sirène des eaux. Sirène des eaux le fanahin'ny zazavavindrano. Maka endrika olona izy fa fanahy avy any amin'ny monde des ténèbres mihitsy izy, avy any anatin'ny rano. Maka endrika olona hum, ety ambony tany rehefa hanao mission izy ireo maka endrika olona. Rehefa hanao mission izy ireo maka endrika olona hanapotika mission-n'olona anankiray. Potika le mission-n'le pasitera. Fa tsy haiko na tafavoaka tao izy nijoro vavolombelona io. Alléluia. Izy ireo mihinana zaza, mamono zaza mena zany. Ah, mission izy ireo mamono an'ireny. Arovy ny zanakanao. Rehefa bevoka anao tsy ho falifaly fa io fa bevoka maka chance sy fa izy ireo mission hamono ny zaza ao anaty kibonao manao mission. Alléluia, rakofo amin'ny ràn'i Jesosy. Zay manko tsika voavavy vehivavy rehefa ah za bevoka, za zao. Arovina ny teny rehetra teneninao ary fa ireny dia efa azon-dry zareo dia efa fantatry ny zareo anao fa misy zazakely dia ny mission zareo dia efa miandry kendry toana hanala an'ilay zaza ao anatinao. Satria ireny ny sakafo sy hosotran'izy ireo. Alléluia. Nisy ihany koa lalantsika mpanompon'Andriamanitra anankiray. Nisy iraka ny satana koa io. Hmm? Tsika tsy mahalala fa arakaraka ny itomboantsika zany dia izy ireo maniraka ny ny azany ny olona ampiasainy zany irana na potika antsika ka zay mila hitandremantsika zany mitandrina antsika mitandrina rehefa manara-dia an'i Jesosy rehefa manomboka antsika miditra amin'ny fahamasinana sy fahamarinana mitandrina fa tsy mandeha fotsiny amin'izao alléluia satria il y a les pièges partout misy piège dia le mpanompon'Andriamanitra zany nanomboka mitombo amara-panahy izy tamin'izay fotoana izay hoy izy a nanomboka ny mitombo ny mitombo dia nisy olona avy any indrindra hoe nanangana fiangonana angamba izy tamin'izay satria izay ny antsoin'ny Tompo azy. Nanomboka nitsangana ny fiangonana dia tonga avy any hoy izy lehilahy anankiray tsy haiko na inona izy io izy izy a tsy haiko inona asany tsy tadidiko dia tonga zany hi-proposer azy hanampy an'ilay fiangonana hanome vola dia toy izy vola hanampiako an'ilay fiangonana. Mitandrema fanahy izay hitako hoe na fanomezana io ary ny plan-izy ireo raisinao iny vola iny. Vao mandray an'io no mampiasa anao dia potika ny fiainanao retraretra. Satria misy ozona le vola ampiasanao. Misy ozona. Dia niraisin'ilay mpanompon'Andriamanitra ilay vola dia faly izy ataony hoe fanomezana, fitahiana. Dia mila manana antsika l'esprit de discernement. Satria izay izao ny eritreretin'ny hoe ah fitahiana avy amin'Andriamanitra re, tsy ny rehetrarehetra fitahiana avy amin'Andriamanitra tompoko, tsy ny rehetrarehetra fitahiana avy amin'Andriamanitra. Alléluia. Fa rehefa nandray an'iny vola iny izy, tonga dia eny niteny Fanahy Masina hoe avereno iny vola iny za mandray an'iny ianao. Fa iny vola iny izy vao ampiasainao dia mikorosifana izy sy tsy zavatra manjary izy ny zavatra rehetra ataonao izy, ny fiainanao rehetra rehetra izy ho voaozona anao, miankohonanao rehetra rehetra ao izy. Misy tenin'ny Tompo hoe avereno ny vola iny na tsy haiko anao inona ny teny amin'ny Fanahy Masina amizay tsy tadidiko hoe ariana sa ahoana. Satria iny vola iny izy dia vola avy any amin'ny monde des ténèbres, avy any amin'ny camp-n'izy ireo. Camp-n'izy ireo dia izay mandray an'ilay vola amin'izay zany dia ny fiainany tsy manjarinjary, ny fiainany potika. Alléluia. Ka tsy izay rehetra hita dia hoe mamiratra daholo. Tsy izay rehetra hitanao dia raisinao fa hoe hahasoa anao daholo. Tsia. Na i Paoly niteny an'izay. Tsy ny zavatra rehetra izy no mahasoa. Ary tsy ny zavatra rehetra no azontsika atao. Amen. Izay izany ny ahalalantsika hoe izay nataon'i Ahaba teto tamin'i Nabota hoe atakaloko vola hoy izy ilay tanim-boaloboka anao. Fa tsy nanaiky Nabota. Tsy nanaiky. Alléluia. Ny manaraka vakintsika, rehefa niantso fifadikanana izany izy ireo, niantso fifadikana, fifadikana tsy avy amin'Andriamanitra akory, fifadikanana hamono olona, fifadikanana hiampanga olona lainga. Izay nanoharako teo hoe izy ireo dia mifady hanina koa. Mana chambre secret izy ireo hivavahan'izy ireo sy hifadiany hanina. Ianao ve manana mazetako hoe manana ianao amin'ny tokantranonao toerana anankiray hivavahanao, hifadianao hanina, hanomezanao voninahitra an'Andriamanitra an'io toerana io, secret-nao sy Jesosy ao. Haleloia. Fa izy ireo manana an'izany ihany koa. Ny andininy fahafolo dia hanangano roalahy izay tena ratsy fanahy ho eo anatrehany hiampanga azy hoe, Efa niteny ratsy an'Andriamanitra sy ny mpanjaka ianao, dia ento mivoaka izy ka torahy vato ho faty. Miampanga lainga. Izany no ataon'ny sorcellerie izany mpamosavy. Miampanga lainga antsika. Rehefa tsy hita ny anaovany anao, inona amin'izay no ataony? Izay mahatonga ny hoe ny mpiray mivavaka, ny mpiara-bodirindrindrina, miditra amin'ny olona anankiray izy, ampidirany olona anankiray, ohatra izao olona anankiroa raisiko ohatra, miresaka olona anankiroa ianao. Dia inona amin'izay? Ampiasain'ny mpamosavy ilay olona anankiray, mandeha mitondra ny teny iny amin'olona anankiray. Dia le ray tsy mahalala fa le ray zany mitondra teny iny mivadika le teny dia mihitatra mihitatra mivadika ny teny dia ahoana amizay? Lasa le olona anankiray tsy nahalala nefa secret ny tenen'izy roa tao le izy a! Mila mitandrina antsika amin'ny teny rehetra tenenintsika io fa na io dia ampiasain'ny mpamosavy tsika. Ny A miova B, ny C miova A. Lasa ianao mpitati-dresaka, lasa tsarovy fa efa ampiasaina ianao amin'izany fotoana izany. Efa ampiasaina e! Ary mialà amin'ny olona ao anatin'izany ianao. Isaraho satria misakana ny dianao. Eh! Ny olona mpitati-dresaka, ny olona manova resaka, ialao. Tsy avy amin'Andriamanitra izany fa ampiasain'i Satana. Eh sorcellerie inconscient le olona. Alléluia. Lasa ianao vita resaka eto, mandeha miresaka ery ianao, mandeha miresaka aty ianao, dia avy eo amin'izay ny olona rehetra rehetra ao amin'izay miampanga lainga an'le le olona anankiray nefa nareo roa samy miresaka tao. Nareo roa samy miresaka tao. Avy eo ianao nanadio ny tenanao any amin'ny hafa, dia avy eo amin'izay iza amin'izay no voampanga? Voampanga le olona anankiray le vehivavy anankiray na lehilahy anankiray ohatra. Dia sahalan'izay nataon'i Jezabela eto. Niampanga lainga an'i Nabota. Fa hoy izy hoe niteny ratsy an'Andriamanitra hoy izy izy. Nefa tsy niteny ratsy an'Andriamanitra Nabota. Fa noho ny inona? Noho ny le tanim-boaloboka tsy nomeny an'i Ahaba. Izany ny asan'ny sorcier mandainga, miampanga olona, ny zavatra tsy nataonao ataony nataonao. Dia inona ny ataony? Le olona manodidina ny ampiasainy, le olona manodidina le namanao. Reny amizay ampiasainy dia ampiteneniny ratsy momba anao, hiampanga anao. Amen. Raha ao anatin'izany ianao dia mialà, ialao ary ibebaho. Aza ho isany ary handeha ho mpitati-dresaka sy mpifosafosa sy mpamadika resaka, fa ho anisan'ny ampiasain'ny mpamosavy koa ianao. Izay le fanahin'ny famosaviana. Haintsika angamba ny manavaka azy. Hafa ny mpamosavy, ny mpamosavy dia efa mahalala tsara izy ny tenany hoe mpamosavy. Fa ny fanahin'ny famosaviana dia le olona tsy mahalala ampiasaina. Haleloia. Dia teto amin'izay Nabota ho toraham-bato nefa zavatra tsy nataony. Ohatra izany ny fiasan'izy ireo. Stefana tratran'izany daholo. Idiran'izy ireo amin'ireny, rehefa seho am-panodarana anie na tenin'Andriamanitra e. Fa ahoana? Avadikin'izy ireo, avadiky ry zany daholo ilay asan'izy ireo. Avadik'izy ireo ilay tenin'Andriamanitra dia jamba izy ireo tsy mahalala. Jamba dia ilay olona mitory ny fahamarinana indray no torahana vato. Asan'ny famosaviana daholo izany. Asan'ny sorcellerie, asan'ny franc-maçonnerie, illuminati. Andininy faha-11, Ary ny olona tao an-tanànany dia ny loholona sy ny manan-kaja izay nonina tao aminy tao aminy dia ilay voasoratra ao amin'ny taratasy, azafady averiko indray, ary ny olona tao an-tanànany dia ny loholona sy ny manan-kaja izay nonina tao nanao araka izay nanirahan'i Jezabela tany aminy, dia ilay voasoratra ao amin'ny taratasy izay nampitondrainy tany aminy. Hitantsika izany teto fa lasa azon'i Jezabela daholo ny olona manan-kaja tao, ny olona manam-boninahitra. Efa niavoteny, possédeny. Mora amin'ny mpamosavy mihitsy mahazo an'ireny, ireo olona manam-boninahitra, mana, hein, mora voapahy, tena hoe azony, azony izany. Fa le olona zany satria Nabota olona tsotsotra, olona zesta tanim-boaloboka no ananany, de reto anefa olona manan-kaja, noho ny inona? Satria vadina mpanjaka izy, satria amin'ny toerana manan-kaja koa Ahaba sy Jezabel, de dikan'izay zany nanaiky automatique reto manan-kaja amin'ny tompo teo amin'ny toerana koa hamono an'i Nabota, tsy nanontany akory, tsisy satria efa voafahany. Amen. Aza anisan'ny miray tsikombakomba amin'ny ratsy ianao, fa efa efa ampiasain'i Satana koa ianao amin'izany. Tsy ilay olona ampiasainy ihany izany ny hoe agent de diable na hoe mpamosavy, fa ny olona ihany koa na ianao ihany koa izany mandalo manana an'ireto toetra ireto dia efa ampiasainy ianao, dia efa anisany ianao. Amen. Na dia hoe tsy nandeha naka fanafody ary. Haleloia. Mpifosafosa ianao, mpitati-dresaka ianao, mpitondra teny ianao. Teny tsy izy amin'io, mijoro vavolombelona lainga. Dia efa tsarovy fa ao anatiny daholo ianao. Efa ao anatin'ny kany izy ireo. Amen. Amin'ny tsy fahalalanao, amin'ny tsy fahalalanao, izay mahatonga tena Andriamanitra hoe ringana ny oloko noho ny inona? Noho ny tsy fahalalany. Dia ringana ilay olona satria tsy mahalala. Fa ry zareo mahalala faly satria azony ilay olona, azony. Azony ampiasaina, azony avotena. Fa ianao zanak'Andriamanitra, ianao zanak'i Jesosy, ianao manana ny ràn'i Jesosy, ianao manana ny herin'ny Fanahy Masina, aza manaiky ampiasaina. Aza manaiky lavo, zay mahatonga antsika mandà hoe je renonce tous les péchés, laviko ny asan'ny nofo rehetra, laviko ny asan'ny famosaviana rehetra. Avy eo tsika hibebaka amin'izay. Laviko ireny rehetra rehetra ireny, lavinao dia manomboka eo ianao mandeha mahitsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy manaiky ampiasaina intsony, tsy manaiky ampiasaina. Haleloia. Satria izy ireo sahala manao télécommande ianao sahala ny robot ny ampiasainy. Izao koa ny ataovy dia lasa koa ianao. Ataovy an'izao, mila foana ianao izany manontany ny Fanahy Masina. Ianao ve maniraka ahy Jesosy sa tsy ianao? Haleloia. Jereo fa azony daholo manan-kaja rehetra teto amin'ny tanàna. Andininy faha-12, Dia niantso andro fifadian-kanina izy ka nametraka an'i Nabota teo anatrehan'ny olona. Ary niditra ilay roalahy tena ratsy fanahy ka nipetraka teo anatrehany. Dia niampanga an'i Nabota teo anatrehan'ny olona ireo, ka nanao hoe, Niteny ratsy an'Andriamanitra sy ny sy ny mpanjaka Nabota. Ary nentin'ny olona nivoaka teny ivelan'ny tanàna Nabota, dia notorahany vato ka maty. Nefa olona tsy nanan-tsiny Nabota. Izany asan'ny famosaviana ry havana. Mitandrema antsika. Indrindra antsika rehefa mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, mandroaka devoly isan'andro eto, mivavaka isan'andro, mitandrina. Zavatra lalovako izany ka lazaiko izany, zavatra iainako. Mila fitandremana. Satria izy ireo mitady hiampanga anao andro aman'alina. Satria izay ny asan'i Satana. Miampanga antsika eo anatrehan'Andriamanitra. Miampanga eo anatrehan'i Jesosy. Miampanga antsika andro aman'alina. Dia jereo Nabota teto fa tsisy zavatra nataony ange. Fa zay mihitsy ny asan'ny mpamosavy, envouteny daholo ny olona manodidina anao hankahala anao, dia zay mahatonga anao eh, mahatonga anao ny olona mankahala anao fotsiny amin'izao, ny olona tsy tia anao fotsiny zao, ohatran'ny lasa irery ianao, satria n'inona, le olona manodidina efa azony. Amen. Aza manaiky ianao. Alléluia. Ho fantatrao ihany ny marina. Raha zanak'Andriamanitra ianao mila mahalala ny marina. Raha zanak'Andriamanitra ianao mila fantatrao ny marina. Fa tsy manara-drenirano fotsiny. Na heno resaka ato ianao dia eh marina tokoa izay. Na heno resaka ato ianao dia marina tokoa izay. Fa ity dia io mihitsy no tena avadiky ny eh io tena ahazoan'ny mpamosavy olona be dia be na zanak'Andriamanitra no ampanompon'Andriamanitra. Les paroles. Les teny. Amen. Dia ianao azony zany mibitsibitsika ianao, azony resaka ianao, dia hoy izy ianao hein, marina ny ataonao, nandresy ianao, resy ianao azony, resy. Alléluia. Jereo ny olona rehetra teto amin'ny tanàna fa azon'i Jezabel daholo. Azony tamin'ny lainga daholo. Azony tamin'ny lainga. Reo tsy nahita ny zavatra niresaka nataon'i Nabota sy i iza izy io Ahaba. Tsisy nahita izy ireo. Fa Zezabela sy Ahaba nifampiresaka tao izy mivady, dia navadiky ny Zezabela le resaka. Mitandrema ianao mamadika resaka io. Haleloia. Ce n'est pas vient de Dieu. Ah miova be. Mandeha ianao makary, mandeha ianao makaty. Hein? Dia ianao mandray le teny koa amin'izany tsy manontany akory fa tonga dia mandray dia lasa koa mampita aty. Dia miampanga lainga ianao eo anatrehan'Andriamanitra. Miampanga lainga ny namanao. Amen. Ny toraham-bato Nabota. Toraham-bato. Maty. Dia faly ve ianao an'izany rehefa ilay namanao, rehefa namanao misy zavatra mahazo azy? Tsarovy fa fanahy famisaviana amin'izay fotoana izay mampiasa anao. Fanahy famisaviana, raha mifaly ianao amin'ny fahavoazan'ny hafa. Mifaly ianao, mety hoe ilay namanao izany nisy zavatra nahalavo azy, tokony hivavaka ho azy ianao. Amen, izany ny fiainana maha kristiana. Fa raha ianao hihomehy an'ilay olona fa lavo, dia tsarovy fa ilay fanahy famisaviana tafiditra amin'izay fotoana izay ao anatinao. Amen, mila hibebahanao haingankaingana sy renoncer-nao hoe za tsy ampiasainareo e. Maro be ny kristiana ampiasain'ny mpamosavy, maro be, amin'ny resaka surtout, resaka. Humm. Amen. Fahatezerana zany daholo idirana, idirana. Dia ilay olona tsy nanao n'inon'inona dia iny tombon'izy resaka. Io midrana hatrany am-piasana misy anao, miditra eo amin'ny manodidina anao, any am-piangonana, n'aiza n'aiza, misy foana io. Surtout ianao manderaka ny sitrapon'Andriamanitra. Hein? Rehefa tsy azon'i Satana tsy azon'ny mpamosavy, ny manodidina amin'izay ampiasany hankahala anao. Hanohitra anao. Hitanao le olona tianao tampotampoka tonga dia mivadika aminao. Jerenao le olona tena hoe hitanao tena hoe nifankahazo aminao tampotampoka tonga dia niova ny aminao izy. Asan'inona zany? Asan'ny famosaviana daholo. Amin'izay ianao ho kivy, amin'izay ianao ho ketraka. Izy ireo manodidina foana izy ireo, misakasakana foana ianao hein, mba hahatonga anao ho kivy tsy handroso. Amen. Inona ny tanjony? Ny tanjony dia hampiala anao ny fanatrehan'ny Tompo. Ho kivy ianao, le namanao niaraka aminao teo iny, tonga dia tampotampoka le namanao niova aminao, nivadika aminao. Le namanao mpiresaka aminao tampoka ao izy, ah, niova tampoka ny resaka. Tampotampoka eo izy, jerenao tonga any am-piasana, jerenao lasa miova ny fihetsikany. Tonga dia fantatrinao. Fa ahoana ianao ao anatin'izany dia le mpamosavy mampiasa anao. Amen. Fantaro ny zavatra rehetra. Fantaro. Tsy tonga dia mandray fotsiny amin'izao ianao. Haleloia. Na mankahala fotsiny na manao tahaka an'izao. Efa azon'ny fanahy mifampisaviana ianao amin'izao fotoana izao. Tonga dia manendrikendrika fotsiny. Tsisy tsisy fanontaniana an'i Jesosy. Tsisy, ianao anie zanakan'i Jesosy e. Ianao anie zanak'Andriamanitra e. Anontanio hoe resaka avy amin'ny an'io ve Jesosy? Marina. Porofoy amiko Jesosy ô. Aleloia. Fa tsy mandray fotsiny ianao dia anilenao na tonga dia hoe ialanao le namanao na rejeter-nao le namanao. Amen. Aleloia. Nisy fotoana tata efa ela be zay, efa ela. Tamin'ny asako tamin'izay fotoana izay. Dia ny zava-misy za tamin'izay mbola tsy nahalala an'i Jesosy, mbola tsy nahalala. Fa tiako hitondrako zany le teny eto hoe ny asan'ny mpamosavy dia mamadika, mamadika resaka. Ary ataony mihitsy hahazo tena hoe hi-tomber aminao le zavatra. Misy zavatra hitantsika zao nahazo an'i Josefa, ohatr'izany daholo ny asan'i Josefa, ohatrany hoe marina ny niampangany iza anaran'ny vadin'i Potifara azy. Ohatrany hoe marina ny niampangany satria le lamban'i Josefa ny azony. Dia jerena izy porofoina dia ohatrany marina. Ohatran'izany ny asan'ny mpamosavy tompoko. Aoka tsy hieny fotsiny izao ianao mandray resaka fotsiny izao tonga dia raisinao. Etudier tous les choses. Haleloia. Manontania an'i Jesosy ianao satria zanany. Izay nahazo an'i Josefa. Dia aiza no niafaran'i Josefa? Tany an-tranomaizina nefa izy tsy zavatra tsy nataony. Izay koa nahazo an'i Nabota teto zavatra tsy nataony. Izany ny fiasan'i Satana avadiky ny le fahamarinana. Amen. Ianao nefa tsy ao anatin'izay fa zanak'Andriamanitra. Fa raha tsy niorina amin'i Jesosy Josefa mety ho kivy, kanefa izy nihazona an'i Jesosy hatramin'ny farany. Satria izy tsy nanao zavatra hoe tsy marina fa marina ny nataony. Nandeha amin'ny fahamarinana izy. Tamin'izay fotoana izay nisy asa niasako dia rehefa niala amin'ilay asa aho, nisy volamena an'ilay ramatoa very. Dia amin'ilay andro nialako izany no sahalan'ny hoe volamena, dia andro nialako izany no very ilay volamena. Hum. Iza no soupçonner tamin'izay? Za. Satria zay, zay no nialako izany, nangalatra an'ilay volamena. He. Ohatr'izany ny asan'ny mpamosavy. Amen. De za niala zany de ho lafa nandimby an'le asako. Za tsy manakiana an'le olona, tsy miraha ny olona satria ohatran'ny henoko taty aoriana hoe hita ihany le volamena. Efa taty afara taty afara zany satria tadiavina zao tsy hita tsy hita fa taty afara angamba vao hita le volamena. Ohatran'izany zany ny fiampangan'izy ireo. De ohatran'ny mi-tomber le izy zany amin'ny zavatra ohatra hoe manandrify anao, ohatra hoe ohatran'ny anahy za zany amin'ny fotoana nialako tao very le volamena de ohatran'ny hoe za niala tao zany nangalatra an'le volamena. Haleloia. Zay mila hitandremantsika foana satria izy ireo dia miampanga tena hoe hitadiavan-dry zareo coin amin'ny zavatra hoe ahazoana anao. Zay nahazo an'i Nabota teto dia maty Nabota nefa noho ny tsy nanomezany an'ilay tanim-boaloboka. Rehefa izy ireo izany tsy mahazo anao amin'ny zavatra anankiray, hidirany amin'ny zavatra hafa koa ianao. Rehefa tsy azony intsony ianao amin'ny fahotana madinidinika io, amin'ny olona amin'izay koa hidirany. Tsy azony amin'ny olona ianao, hidirany amin'ny zavatra be dia be izany hidiran'izy ireo. Fa ianao izany mila miambina foana, veiller foana, dia vavaka. Vavaka. Mivavaka zany ianao ka nisy zavatra programmen'izy ireo. Ohatra zany teneniko zany hoe misy programme efa omanin'izy ireo satria izy ireo zavatra rehetra rehetra hitantsika io zany tsy tanteraka raha tsy efa nomanin'ny zareo daholo. Ohatra any am-piasana anao zany efa manomana zavatra izy ireo any. Rahampitso oza misy zavatra efa omanina any am-piasana. Androany ianao mivavaka, mivavaka anao. Dia efa nilenao izay zavatra omanin'izy ireo. Rahampitso iny an, rahampitso iny tonga any ianao, mihamalefaka tsy mahazo anao ilay zavatra. Zay ilay tombotsoa ilay ivavahantsika satria isan'izay ilay hoe combat spirituel, combat spirituel. Amen. De kanefa kosa rehefa anao miditra combat spirituel, mitandrema, tsisy zavatra hitany any aminao, satria na hanao combat spirituel anao nefa mbola misy zavatra hitany any aminao, dia zava-poana combat ataonao. Zay mahatonga antsika tsy maintsy mibebaka aloha vao miditra amin'ny combat spirituel. Ohatra ianao avy tezitra amin'ny olona na avy niteniteny olona, andeha mandroaka anao satana sy ny sisa, mezany fotsiny. Ianao ry teo mbola tezitra hoy izy, ianao ry teo nandainga hoy izy. Dia tsy maintsy ianao izany mibebaka aloha, mangataka ny ran'i Jesosy feno ny hery ny Fanahy Masina vao mandroaka ny asan'ny maizina rehetra. Amen. Ary miezaka anao manderaka an'ity tenin'Andriamanitra ity. Miezaka anao tsy hahitany pointe eny aminao mba tsy hampangana ianao. Alléluia. Amin'izay fotoana izay miaro anao Jesosy. Miaro antsika Jesosy. Misy jombena anankiray koa zaraiko amintsika. Alalantsika ny asan'ny famosaviana, ny asan'ny olona ampiasain'i Satana, satria izy no lazaiko antsika teo ireny hoe misy trône ny ety ambonin'ny tany, misy trône ny any ambany ranomasina, misy trône eo amin'ny ciel. Alléluia. Misy fiangonana anankiray, satria matetika ny fiangonana zany raha vao ny olona zany pasitera na mpanompon'Andriamanitra antsoin'ny Tompo dia manomboka ny an'i Jesosy manomboka tsikelikely. Tsisy olona handray an'i Jesosy tonga dia iny izy fa tena luxe be, nanana trano be, tonga dia tôbila be, mampatahotra raha ohatr'izany. Dia ireny le hoe ampiasain'i Satana. Fa voalohany ianao antsoin'ny de Tompo dia mandeha tsikelikely. Haleloia. Dia io fiangonana io zany misy membre kelikely izy ireo dia mivavaka isan'andro. Ry havana, raha vao ny fiainanao feno fiainam-bavaka io, matahotra Satana. Matahotra Losifera any amin'ny monde izao satria manimba zavatra be dia be sy misakana ny asa ataon'izy ireo. Aleloia. Raha misy olona misakana anao tsy hivavaka dia olona ampiasain'i Satana zany. Haleloia. Na izy inconscient na izy conscient. Na izy mety mahalala mety izy tsy mahalala. Na mety miasa izy ao anatin'ny ampiasain'i Satana izy ka le vavaka ataonao mety mahamay azy dia mahatonga azy ianao mivavaka be loatra. Mba heno ahenao ihany ny vavakanao. Mba ataovy adiny iray anie dia efa vita e. Io afon'ny Fanahy Masina io, io Fanahy fiton'Andriamanitra, io hosotra tadiavinao io, tsy maintsy mivavaka sacrifice. Amen. Tsy ho voambaka ianao ao anatin'izany. Haleloia. Ny hidiranao amin'ny lanitra io, vavaka tsy miato. Mivavaha mandrakariva na Jesosy niteny an'izany. Tsy niteny Jesosy hoe adiny iray, adiny roa. Mivavaha mandrakariva, aza mitsahatra. Haleloia. Ah nareo mandroaka devoly foana. Mandroaka devoly anie sahalan'ny man... Aza mandroaka devoly ianao. Aza mandroaka devoly. Ho any an-danitra ianao raha misy devoly anankiray ao anatinao mipetraka ka tonga Jesosy, tsy tafakatra ianao. Olona hiakatra zany ho lafaka. Il y en a pas lié, tsisy tsisy lié intsony ianao. Ianao zany hiakatra an-danitra nefa lié ianao. Lié ny sorcier, lié ny franc-maçonnerie, lié ny occultisme, hum, ny tananao voafatra, tongotrao voafatra, dia io izy ianao ho any an-danitra. Tsy hiakatra ohatr'izany tsika. Amen. Fa mila mandroaka ianao, tsy ahitana, tsy ahitana ianao hoe pointe na zavatra an'i satana eny aminao. Fahamasina ny anatiny ivelany fahamasina ny âme, fanahy, ny esprit, ny corps, reo mila masina. Amen. Ka raha ny misy devoly miafokafona amin'ny fanahinao na âme-nao io, io le maniraka anao, ndana ianao miteny an'i anona, ndana ianao manao an'izao, nefa zavatra lainga antenenao. Dikan'izay misy démon mbola mampiasa anao. Iny anefa tsy tapahanao. Iny anefa tsy oroahanao. Zay ataoko fiangonana tsy mandroaka devoly zany. Non, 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 non. Il faut prudent. Dia le fiangonana zany, le mivavaka isan'andro izy ireo, mivavaka, mivavaka, mivavaka. Dia inona hoy Satana anaovana ity satria tena manapotika zavatra be dia be aty amin'ny lapantsika. Dia naniraka izy vehivavy, vehivavy sirène des eaux zany fanazavamin-drano. Tonga amin'io toerana io, tonga amin'io fiangonana io. Fiangonana io vao manomboka tsikelikely, sahala toerana ambanivohitra kely. Nandeha tany izy dia nitondra vola be. Zao izy hanampy anareo izy mba hampiroborobo ny fiangonana. Dia le pasitera tsisy discernement nandray an'le vola. Efa nandray an'le vola izy an. Dia nanomboka ka le vola noraisiny zany an, dia raha vao nandray an'le vola izy an, dia le fiainam-bavaka tonga dia niala. Nisy takalony zany le vola. Tsy omen'i satana anao fotsiny io fa tsy maintsy misy takalony. Tsy maintsy misy takalony. Alléluia. Nanomboka teo le pasitera rehefa nahazo an'le vola, nanomboka niroborobo ny fiangonana, nanomboka nianandroso, ah manomboka izao tsika dia tsy manana fotoana intsony hivavahana isan'andra fa ataontsika isaky ny latsinainy talata fotsiny ohatra, ataontsika isaky larobia fotsiny, dia manomboka izao tsika hanomboka hanao activité an, mila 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 tsika manitatra trano eto an, mila tsika mandeha mari-, lasa le activité be dia be, tsisy intsony ny fiainam-bavaka. Azon'i Satana amin'izay ilay fiainam-bavaka. He, resin'i Losifera azony. Alléluia. Izay ataoko hoe ce n'est pas tout le qui est brille, zavatra rehetra maderadera io, ilay tenin'Andriamanitra omaly. Tsy izay rehetra hoe maha-te ho tia, na manan-kaja na manalaza dia hoe avy amin'Andriamanitra. Tsia. Misy piège, misy fandrika ao. Amen. Ka aza matimatin'ireny izany ianao. Inona amin'izay ny zavatra nitranga eto izany an? Rehefa maty Nabota, ary andininy faha-50, ary rehefa ren'i Jezabela fa voa, voatora-bato Nabota, ka maty, dia hoy izy tamin'i Ahaba, Mitsangàna ka alao ho anao ny tanim-boalobok'i Nabota, Jezirelita, izay tsy foiny ho namidy taminao. Hitantsika amin'izay? Nitsangana amin'izay izy, nalainy amin'izay. Nalainy amin'izay ilay tanim-boaloboka ho azy, fa tsy velona intsony Nabota fa efa maty. Eto dia maty, tena hoe nitoram-bato Nabota. Fa ianao ihany koa, mamela malalaka an'i Satana na ny mpamosavy hiditra amin'ny fiainanao, dia maty ara-panahy ianao. Velona ihany ity nofonao ity fa ilay fanahinao efa maty. Ianao tsy miambina eo, ianao tsy mi-veiller ny ara-panahinao eo. Dia ataon'izy kilalao ny toerana misy anao, ny trano misy anao, na ny vatanao ary. Zay mahatonga anao ampiasainy ianao miteniteny foana, ampiasainy ianao an, miteny olona, mankahala olona, mihatsaravelatsihy, mialona. Ny dikan'izay ny terrain-nao, ny tenanao efa azon'izy ireo. Dia maty ara-panahy anao. Velona fotsiny ianao, mivavaka ohatra ianao ein, fa le fifandraisanao amin'i Jesosy sy le fiainanao miaraka amin'i Jesosy, le solokanao efa maty, le solokanao efa maty, amen. Mila arovana io soloka ao anatinao io, mila arovana, fa io no tian'ny devoly, satana, izay rehetra ampiasain'i satana, io raha vao hitan'izy ireo, tsarovy tsara fa vao hitan'izy ireo tsika, fantan'izy ireo ny kristiana sandosandoka. Fantany izy ireo ny kristiana tena hoe miorina tsara ao amin'i Jesosy, misy etoile mamiratra. Fantany izy ireo. Fantany. Dia iny arahany ho éteint, ho vonoiny. Le afo ao anatinao. Le afo. Izay nahazoana bout eto hoe ho vonoiny, tena novonoiny mihitsy. Ahazoana ilay tanim-boaloboka. Ka zay ataoko rehefa tsy azonao anankiray ianao hidirana anankiray. Miambena mandrakariva. Ambeno tsara ny tempolinao io, tempolin'Andriamanitra ianao. Ambeno, arovy. Fa raha tsy izay le soloka ao anatinao maty. Velona fotsiny ny nofonao io fa le tsapanao le Fanahy Masina miala, tsy ao intsony ao anatinao. Haleloia. Dia amin'izay fotoana izay ianao efa velona fotsiny ianao aty ambony tany fa le fanahinao efa maty voafaritra any amin'ny fahaverezana. Inona ny biny mpamosavy izany? Ny biny mpamosavy dia hanapotika antsika, hanapotika ny ara-panahintsika, hanapotika ny ara, ary izy ireo tsy reraka izy ny teniko antsika teo, tsy reraka, hampiverin-dalana anao, hampihena ny ara-panahinao, zay zany ny tanjona ny mpamosavy. De le toetra, le toetra tany am, inona no mahatonga an'i Jesosy hoe niteny Abra- Andriamanitra niteny tamin'i Abrahama hoe mila forana daholo ny zaza, izany hoe forana tamin'izany fotoana izany hoe forana ny zazalahy rehetra. Mila voafora koa io fontsika io. Fa raha tsy izay mora amin'ny mpamosavy miditra anatin'io fonao io. Mora aminy mampiasa anao. Raha avy ianao tezitra lava zany, mora ampiasainy. Raha avy ianao mora tafintohina, mora ampiasainy. Raha raisinao daholo ny antsipirian'ny zavatra rehetra ray anao tompoko a, andeha ho any an-danitra. Aza mijery intsony ny zavatra madinidinikareo. Miditra amin'ny fiainan'olona atsy ianao, miditra amin'ny fiainanao. Inona ny idiranao? Ny anao jereo. Aleloia! Ny anao no karakarao, ny tanim-boalobokanao izay no nahazo Ahaba teto, mpanjaka izy, mpanjakan'i Israely, nefa nijery ny tanim-boaloboka ny hafa, te hanapotika ny an'ny hafa. Ny kristiana ankehitriny, za tsy manenjika, za tsy manama, tsy manambanimbany ny fanahy ara-panahy ny hafa, tsy izay, fa mba hifohazantsika satria tsika ho any an-danitra, ho any an-danitra. Ny manodidina antsika io tsarovy fa maro amin'izy ireo hitantsika io, sasany amin'io efa démon ny ao anatiny, démon fotsiny mandeha ny devoly, ny tapany devoly ny tapany olona. Amen. Aza manaiky ho azony. Raha vao hitanao nisy varavarana nisokatra ao, angataho haingakaingana ny ràn'i Jesosy. Midira haingana fifadian-kanina. Haleloia. Ianao hitanao tsy mpifosa olona lasa tonga mifosa olona, dikan'izay efa tafiditra ao ilay fanahin'ny famosaviana. Ianao tsy mpandainga lasa mpandainga, dikan'izay efa tafiditra ao ilay mpamosavy, efa nanafika anao izy. Ianao efa tsy tafihin'ny fanahy manambady, manomboka tafihin'ny fanahy manambady, dikan'izay tafiditra ilay fanahy famosaviana. Nisy varavarana nisokafanao ao. Nisy varavarana nisokafanao. Amen. Fa mahery ry havana ny ràn'i Jesosy. Izy ireo mahery noho ny ràn'olona. Mbola ràntsika ty no an'i zareo sotroin'izy ireo. Fa ny ràn'i Jesosy ambonin'ny rà izay hohanin'izy ireo. Misotro ràn'ny biby, misotro ràn'olona. Maloto ny zavatra hohanin'izy ireo. Maloto anie ny mpamosavy e. Maloto. Maloto. Mihinana zavatra maloto. Izy ireo tsy mahalala fady. Tsy mahalala fady. Ny fijangajangana dia filalaovan'izy ireo. Izy ireo afaka miaraka amin'ny reniny, amin'ny zanany. Hein? Misy zao zanany tsy mahalala. Fa mety ohatra hoe misy reniny mpamosavy ao, dia iny iny zanany ohatra misy zanany lehilahy dia iarahany iny. Amin'izy ireo tsisy fady ny mpamosavy. Tsisy fady. Haleloia. Ka tsika koa hianatra le fiainan'le le olona any ivelany le mitanjatanjaka tsisy fady tsony tsisy ina tsony. Ohatra ireny ny fiainan'ny mpamosavy. Ha? Any amin'ny toerana misy an'izy ireo, any amin'ny réunion ataon'izy ireo, dia izy ireo samy izy ireo, zay mahatonga lesbienne homosexuel. Haleloia. Rehefa mivory izy ireo dia samy manao firaisana, samy izy samy izy. Tsisy fady na ny zanaka eo na ohatra zanany mpamosavy na ao anatin'izay rehetra rehetra zay, ao anatin'ny mampiasa an'ilay fanafody, izy ireo rehefa avy manao réunion dia miaraka manao an'izay, tsisy fady, tsisy fady zany. Na le zanany tsy mahalala na le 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 zanany vavy na zanany lahy tsy mahalala dia ny hariva izy manafika ny zanany, ny rainy manafika ny zanany miaraka amin'izany, misy ary physique. Haleloia. Maloto ny fiainan'ny mpamosavy. Amen. Ka raha vao ianao zao anatin'izany ampiasainao zany fijangajanga sy sisa dia efa ao anatiny masturbation ao anatiny. Izy ireo mampiasa anao. Dia faly izy ireo satria azony ny fanahinao. Ianao zany raha vao manaiky ampanaoviny an'ireo zavatra ireo dikan'izay azony ny étoile anao. Prison ahidin'izy ireo any amin'ny fiainan-tsy hita. Dia ianao ato lasa manao ny tsy fanao. Zay le olona ohatra hoe anatin'ny toaka izy tsy mety afaka. Le fanahiny any anatin'ny fiainan-tsy hita mahatonga azy. Na torianao izy dia tena fa ny fony ao jamba, ny masony jamba, ny fony vato. Tsy mandray intsony an'le teny. Fa inona le manova antsika? Le tenin'Andriamanitra. Le tenin'Andriamanitra. Oh Jésus. Io tenin'Andriamanitra io no manova antsika ry havana. Ny Fanahy Masina manova an'io fo vatontsika io. Iza le manisy fo vato ao, le mpamosavy. Reny daholo asian'izy ireo fo vato ao mba tsy handray le teny ianao, mba tsy hiova ianao, mba tsy hanaiky le teny ianao. Haleloia. Izay mahatonga an'izy ireo hoe, teneniko teny am-boalohany hoe, rehefa izy ireo, ny olona niditra nanao mpamosavy, ny olona tonga mpamosavy, dia ny fo no vany voalohany, ny fony tsy ho tia olona, hankahala olona. Fifaliana ho an'ny mpamosavy mahita ny olona mifamono. Fifaliana ho an'ny mpamosavy mahita ny olona mifandratra, mahita ny olona miady. Fifaliana ho azy izany, voninahitra ho azy. Ianao kristiana ao anatin'izany ihany koa dia efa ampiasainy koa ianao. Mitondra voninahitry ny iza ianao? Voninahitry an'i Jesosy ve sa voninahitry ny Satana? Voninahitry ny Satana mahita ny olona miady izany. Asiany couronne. Raha vao hitany ianao mia ohatra hoe olona tia ady, mifampifosafosa, mifampiresadresaka, mifanenjika, hein, dia asiany couronne. Couronne an'iza ny entinao? Couronne an'i Satana! Haleloia! Enao tezitra lava io, tsy manana fahadiovam-po io, dia le couronne an'iza ny entinao? Couronne an'i Satana, satro-boninahitry ny Satana. Satria izany no omena couronne amin'izy ireo. Rehefa avy nampiady olona ny mpamosavy, avy niditra ao anatin'ny tokantrano anankiray ka nampikorontana, dia omena couronne izy ireo, omena satro-boninahitra. Haleloia! Nandavo izy tanora anankiray ohatra, lasa le le io io kristiana io ohatra hoe chorale io vehivavy io, mandeha maontina amin'ny fanaova fanaovana ny asan'Andriamanitra, vehivavy manao asan'Andriamanitra, mitahotra an'Andriamanitra, ka nalavony izy ireo tamin'ny fijangajangana dia mahazo couronne izy ireo. Haleloia! Couronne an'iza no entinao, satroboninahitra an'iza? Amen. Mahazo satroboninahitra anie Jezabel eto satria azony daholo ny manodidina azy. Izy ireo arakaraky ny mission vitan'izy ireo izay anarahana azy ireo. Irahana izy ireo, ndehana ary fa misy olona ampanaoviko mission anao, lasa izy ireo. Ka inona lavin'izy ireo, vitan'izy ireo mission mission nataon'izy ireo. Tafavoaka izy ireo, misondrotra grade izy ireo any amin'ny monde des ténèbres. Ianao zany hanaiky, hanaiky ianao zany ampiasain'izy ireo, ahazoan'izy ireo grade. Raha zaho aloha tsy manaiky. Alléluia. Raha za ianao tsy manaiky. Misondrotra ny voninahitry ny any, ianao ato lavo. Ianao ato miverin-dalana. Ianao ato miha-mangatsiaka. Enao ato kamo mivavaka, enao kamo mifady hanina, c'est fanahiny hein sorcellerie, le fanahiny tortue, ataon'izy ireo ianao ho kamo, ny tortue mandeha miadana, ny sokatra mandeha miadana, mandeha miadana, mandeha miadana, de ataony hataranao tsy tonga any amle destination iantsoan'ny Tompo anao. Ataony kamo ianao, ah rahampitso indray aho vao mivavaka, rahampitso koa vao mifady hanina, rahampitso koa vao mamaky baiboly, rahampitso, rahampitso lava. Efa eo izy ireo niditra, efa niditra amin'ny fiainanao. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Mitsangàna ianao, foano amin'ny anaran'i Jesosy, Jesosy e. Meo hery aho Jesosy. Tsy zava-mangatsiain'Andriamanitra ry havana atao. Hainy manova anao, hainy mampisy ny tsy misy. Haleloia. Na lavo ianao, na lavo impito, na lavo impolo, na lavo impiry ianao, mitsangàna indray. Haleloia. Iza amintsika no tsy ho lavo? Iza? Lavo daholo tsika io fa mitsangana miarina indray. Aza manaiky ho resy ianao fa reseo amin'ny soa ny ratsy. Reseo. Haleloia. Mba azonao le satro-boninahitra. Fa rehefa anao mandresy an'izy ireo, izy ireo ihany koa mihena fa ny satro-boninahitra omen'i Jesosy anao. Haleloia. Combat spirituel ataonao isan'andro io. Misy satro-boninahitra azonao. Onction azonao. Haleloia. Satria mandavo any amin'ny monde ténèbres ianao. Fa raha avy ianao matoritory, ianao kamokamo, iza no lavo amin'izao fotoana izao? Ianao koa. Haleloia. Inona ny zavatra nitranga eto? Tsy hamaky hatramin'ny farany aho fa vakio hatramin'ny farany. Mpanjaka voalohany toko faha-21 satria mandeha fotoanantsika. Mpanjaka voalohany toko faha-21 manomboka amin'ny andininy voalohany hatramin'ny farany. Tonga tamin'i Elia et Tisbita ny tenin'ny Tompo, ny tenin'i Jehovah. Hoe mandehana ianao mankany amin'i Jezabela sy Ahaba. Ianao ao anatin'ny asan'ny famisaviana io. Ianao mampiasa fanafody io, tsarovy fa mahita anao Andriamanitra. Mahita anao Jesosy. Ny olombelona tsy mahita anao. Zay tsy mahita anao, za tsy mahita anao, fa Jesosy mahita anao, ianao manafika isan'andro zanak'Andriamanitra io, ianao manafika zanak'i Jesosy isan'andro io, ianao manapotika fiainan'olona io, un jour tu vas voir Jésus Christ. Alléluia. Indray andro ianao tafahoana amin'i Jesosy. Ny irariako dia ianao hibebaka. Ny irariako dia ianao hiova. Haleloia. Manapotika fiainan'olona ianao, tsarovy fa fandriky ny satana anao io harena omeny anao io, fandrika io vetivety fotsiny, tsy maharitra io na azonao ary ny harena. Haleloia. Fa ny fanahinao ho very, ny fanahinao ho very. Dia lasa ianao manapotika fiainan'olona, lasa ianao manimba fiainan'olona. Mibebaha ianao. Haleloia raha ao anatin'izany. Mibebaha, ialao, ialao fa tsy mahasoa anao ny asan'ny famisaviana, tsy mahasoa anao ny mpamosavy. Tsy izany no itadiavan'i Jesosy anao. Zanany ianao, mialà amin'izany ianao. Haleloia. Nampiasa anao fanafody lahy, nampiasa anao fanafody hanan-karena, nampiasa anao fanafody hahazoanao voninahitra. Mialà amin'izany fa tsy mahasoa anao. Haleloia. Tu vas aller où? En enfer. Haleloia. Hoy izy ianao tsisy mahita ianao fa mialona no anodinanao. Ny avion ampiasanao. Ny avion ampiasain'izy ireo dia ràn'olona ampiasain'izy ireo, carburant ampiasain'izy ireo ràn'olona amin'ny alalan'ny avion andehanany. Olona vonoinao isan'andro isan'andro io, olona fitahanao isan'andro isan'andro io. Handalo fitsaran'Andriamanitra ianao, handalo fitsaran'Andriamanitra. Ianao ihany koa kristiana, aza manaiky ampiasainy hitondra an'ilay toetrany, toetran'izy ireo afindrany ao aminao, dia manaiky koa ianao. Haleloia. Tohero amin'ny anaran'i Jesosy. Jésus a dit ça dans les Galates, Galates 5. Mifanohitra ny nofo sy ny fanahy. Mifanohitra ireo. Ka raha ianao mitondra ny asan'ny nofo dia ampiasain'izy ireo. Haleloia. Ampiasain'izy ireo. Inona ny tenin'i Jesosy? Hovakiko ihany izy. Ary ny tenin'i Jehovah tonga tamin'i Elia Tisbita, ka nanao hoe, Miangà ka midìna hihaona amin'i Ahaba, mpanjakan'i Israely izay ao Samaria. Nieritreritra Ahaba fa tsy mahita azy Andriamanitra. Mieritreritra ianao manao ratsy io, tsy mahita anao Andriamanitra. Oh, ny ohabolana antsika miteny izy hoe, aza mijery hoy izy. Inona teny tsy tadidiko ilay izy, inona tenin'Andriamanitra, ilay teny ohabolana iny azafady hoe. Le Andriamanitra ao an-tampon'ny loha izy, aza mijery le lohasaha mangina. Misaotra Fanahy Masina. Aza mijery le lohasaha mangina, fa le Andriamanitra. Miala tsiny fa tsy mety le vidéo an. Miala tsiny fa tsy mety an. Fa mba tsy hatapaka le vidéo zany an. Tohizako le izy an. Mba tsy hatapaka azy tohizako an. Amen. Dia eto Andriamanitra izany niteny tamin'i Elia hoe, Ndehana hoy izy ianao mitenena amin'i Zezabela, amin'i Ahaba, Vakiko amin'ny andininy faha-19, Koa mitenena aminy hoe, Izao no lazain'i Jehovah, Efa namono va ianao ka efa naka ho anao koa? Ary ianao dia hiteny aminy hoe, Izao no lazain'i Jehovah, Ao amin'ny tany izay nilelafan'ny alika ny ran'i Nabota, no ilelafan'ny alika ny ranao, izay rehetra ao anatiny milalao fiainan-dratsy ianao, manao fiainan-dratsy ianao, ny valin'io anie tsy ho an'iza fa anao ihany. Dia ny tenin'ny Tompo izany tamin'i Nabota hoe, tamin'i Ahaba hoe, Tahaka noho izy nilelafany alika, tahaka ny lelafany alika ny rany, Nabota no ilelafany rany alika ihany koa, ny rany Ahaba ihany koa. Ho lelafin'ny alika ihany koa izany ny rany rehefa maty. Satria Nabota nitoraham-bato, dia maty teny izany, sahala ny alika no nihinan'ny fatiny. Izany ihany koa izy Andriamanitra. No hihinanany alika ny ranao. Alléluia. Ianao ao anatin'io fiainan-dratsinao io, ao anatin'ny filalaovana fanafody io. Alléluia. Dia tahaka izao ny hiafaranao raha tsy mibebaka ianao. Satria ran'olona no vonoinao, ran'olona no haninao, ran'olona no ataonao kilalao. Ny ranao ihany koa dia hovidiana hovidianao lafo rehefa tonga izay fahafatesana izay. Aleloia. Raha tsy mibebaka ianao, raha tsy miala amin'izany ianao. Amen. Jereo nahazo an'i Jezabela koa eto ny tenina ny tenin'ny Tompo, ny tenin'i Jesosy an'i Jezabela. Andiany faha-23. Ary ny amin'i Jezabela koa dia nolazain'i Jehovah hoe, Ny alika hihinana an'i Jezabela eny ivelan'ny mandan'i Jezerela. Ny alika koa hihinana an'i Zezabela. Hitantsika fa fahatesan'i Zezabela fa ratsy be. Ahaba koa angamba zay. Samy ratsy fiafara izy ireo. Raha avy eo ianao ao anatin'ny ratsy ianao, ao anatin'ny fiainan-dratsy ianao, androany ianao mety tsaratsara ny fiainanao, androany mety metimety ny fiainanao, hein, fa indray andro ianao hiala amin'ity tany ity hihaona amin'i Jesosy ange. Hihaona amin'io Tompon'ny Tompo io ianao rehefa miala amin'ity tany ity. Haleloia. Namono olona ianao, nanao sorona olona ianao mba hahazoanao voninahitra, hahazoanao laza, hahazoanao, hahazoanao inona, harena, hahazoanao varotra, hahazoanao vady, na handeha ianao nitady mpisikidy hahazoanao an'izany. Mibebaha ianao tompoko dieny mbola misy fotoana. Mibebaha, za eto tsy hiteny hoe andeha hamingavinga anao na hankahala anao, tsia, olombelona tahaka anao aho, fa Andriamanitra ao an-tampon'ny loha, Andriamanitra ao an-tampon'ny loha mahita antsika. He, ny indray andro amintsika tsy indray andro amin'Andriamanitra. Rehefa tonga izay andra, indray andro amin'i Jesosy izay, tsy hizaka antsika. Samy mandray ny valin'asantsika antsika eo anatrehan'Andriamanitra. Za dia mitory eto, za dia mitondra hafatra eto, fa samy hitondra ny valin'asantsika antsika tsirairay avy, na iza na iza eo. Haleloia. Ka ialao ny ratsy, ialao ny asan'ny famosaviana, ialao io fanafody ampiasanao io. Eh! Te hahazo lehilahy, te hahazo vady, te handeha andafy, ah te ho zao, hampiasa fanafody aho. Lohalika mandolia amin'ny tany mandohalika fa ho azonao io vady ilainao io, ho azonao io trano irinao, ho azonao izay rehetra ilainao. Haleloia. Amena. Nahoana antsika no voafandriky ny mpamosavy? Nahoana antsika tafalatsaka amin'ireo zavatra rehetra voalaza? Satria nahoana? Mbola antsika zany Ireny ny hazakazahantsika. Tsy i Jesosy ny andehanantsika voalohany. Dia amin'izay fotoana izay tsika azon'izy ireo amin'ny piège. Azo ireo amin'ny piège. Amen. Matimatin'ny vola e, matimatin'ny vady e, matimatin'ny voninahitra. Ireo dia ampiasainy daholo ireo hidirany. Eh? Zay sao le tsy hiteny fotsiny hoe trône satana teniko antsika rehetra teo zay ny ao Vatican. Hitantsika miharihary zao izy ankehitriny hitantsika miharihary. Hitantsika miharihary. Efa miseho tsikelikely daholo ny zavatra rehetra hararin'Andriamanitra ary io hivoaka tsikelikely. Hivoaka. Hivoaka ny marina daholo. Miharihary mazava tsara fa mankasitraka homosexuel zany ao anatin'ny homosexuel e. Mankasitraka ny lesbienne zay na mankasitraka ny lesbienne dikan'izay anatin'ny lesbienne. Alléluia. Trône an'iza zany ny ao? Trône an'iza zany? Dia io ve mpanompon'Andriamanitra ve dia hankasitraka an'izany? Trône an'iza zany ao? Trône an'i Satana. Trône an'i Satana. Mazava ho azy, mazava. C'est la préparation de l'antichrist. Miomana ny fiavian'ny antikristy io. Efa fantatsika ny mpamosavy amin'izao efa miomana daholo ny mpamosavy, ny agent du diable, ny hanjakan'ny antikristy. Efa fantatry zareo daholo anie io. Efa miomana izao dia mitaona olona be dia be hiaraka amin'izy ireo hijanona ho tsy ho tafakatra rehefa tonga Jesosy hiaraka hanjaka aminy eto. 7 taona ny azy, 7 taona. Tsy manam-pahataperany ny fanjakany, fa ny fanjakan'ilay Andriamanitra antsika mandrakizay mandrakizay, mandrakizay mandrakizay ny fanjakan'i Jesosy. Haleloia. Ny fanjakan'i Antikristy, sept ans, sept ans manam-pahataperany ny fanjakanareo. Fanjakan'ireo mpamosavy, fanjakan'ireo sorcier, fanjakan'ireo franc-maçonnerie, illuminati, tsy manam-pahataperana. Azafady, tsy maharitra, zay no tiako tenenina, tsy maharitra, fa ny an'i Jesosy irery ihany no maharitra mandrakizay. Alléluia. Combat toi, il faut y combattre pour aller au ciel. Amin'izay tsika hiaraka hanjaka hiaraka amin'i Jesosy. Alléluia. Ça, le Vatican, il va préparer l'antichrist. Il prépare l'antichrist. Amen. Efa miomana ny antichrist, efa miomana ary efa fantany fa ao. Amen. Trône de diable, trône de l'impudicité, trône ny fijangajangana an'i Satana. Satro-boninahitra an'iza ny entana? Satro-boninahitra an'i Satana. Amen. Fiangonana iza? Fiangonana hanaiky an'izany. Raha Jesosy kosa ao anatin'io fiangonana io tsy hanaiky an'izany. Raha fiangonana mandeha fahamarinana fahamasinana tsy hanaiky an'izany. Ho fahamasinan'ny lahy sy ny lahy, vavy sy ny vavy. Zay ataoko hoe mifohaza tsika fa kely sisa ny fotoana. Mifohaza tsika kristiana, kely sisa ny fotoana. Haleloia. Satria efa hitsangana eo izy haka ny place-ny. Haka ny place-ny. Kely sisa dia tonga Jesosy. Ka raha ianao anatin'izay faharatsiana izay dia hiaraka hanjaka aminy ety, tavela. Haleloia. Dia an'izao tohero, dia an'izao tohero. Amen. Tohero izy ny devoly dia handositra areo izy, handositra anareo. Hamaranantsika azy tenin'Andriamanitra ato amin'ny Apokalypsy toko faha-17 ento. Apokalypsy toko faha-17 satria tenin'Andriamanitra anankiroa ireo omen'ny Tompo. Ny amin'ilay vehivavy janga dia Babylona, izay nitaingina ny bibidia ny volojaky. Tsy tiako mihitsy ity écran ity amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga ny anjely, amin'ny anaran'i Jesosy, ary tonga ny anjely anankiray tamin'izy fito, izay nanana ny lovia fito, dia niteny tamiko nanao hoe, Avia aty dia asehoko anao ny fitsarana ilay vehivavy janga lehibe. Eto dia fantatsika fa Jaona naseho azy ilay vehivavy janga, izay nipetraka eny ambonin'ny rano maro. Io vehivavy janga io mipetraka eny ambony rano. Dia ilay nijangajangan'ny mpanjakan'ny tany sady natao leon-divay ny fijangajangan'ny mponina tamin'ny tany. Dia nentiny tamin'ny fanahy ho any an'efitra aho ary nahita vehivavy nitaingina bibidia mivolon-jaky feno anarana fitenenan-dratsy sady nanan-doha fito sy tandroka folo. Eto izany ity vehivavy ity. Hum. Tsarovy fa ity vehivavy ity ihany koa dia anisany ihany koa izy ampiasain'i Satana izany. Dia mitaingina hoy izy biby dia mivolojaky. Eto ilay sahalan'ny hoe avion, ataony avion ilay biby. Dia anisan'ny mpamosavy ihany koa. Anisan'ny ihany koa fanahin'ny zazavavindrano ity vehivavy ity izany. Dia janga, vehivavy janga. Io miditra manerana an'izao tontolo izao, hitantsika maneran-tany amin'izao fotoana izao, manjaka ny fijangajangana satria niteny izy hoe dia vehivavy leon'ny, azafady andiany faharoa, leon'ny divain'ny fijangajangany ny mponina amin'ny tany. Jereo fotsiny ny tanora amin'izao, leo, leon'ny divain'ny fijangajangana. Izay rehetra, izay rehetra hitanao dia ao anatin'ny fijangajangana. Mitodika ato ianao, ohatra izao raisiko ohatra hoe mitodika ary ianao, mandeha ary ianao, hitanao boite de nuit, mandeha aty ianao an, hein, bar, mandeha aty ianao, feno fijangajangana amin'io, miditra amin'ireny ny couple, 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 mpisipa, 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 hum. Misotro toaka, miaraka amin'ny sipa, miaraka amin'ny sipa, miaraka amin'ny olona etsy, mandeha ery ianao amin'ny bureau ohatra, mandeha amin'ny bureau anankiray ianao, jerenao koa olona ao secrétaire sy directeur mpisipa, mande- feno leo, leo ny divain'ny fijangajangana, iza io? Le fanahin'ny zazavavindrano sy ny mpamosavy. Ireo zany miditra amin'ny alalan'le olona, mahatonga an'le olona manao an'ireny zavatra ireny, manao, io anie tsy tompon'ny tenany le olona e, zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra, Paoly niteny hoe tsika tsy miady amin'ny nofo aman-dra, tsy miady amin'izy ireo tsika, fa le fanahy, le fanahy miditra ao anatin'le olona mahatonga ny olona lasa mijangajanga, manao ny tsy fanao. Amen. Leo an'io, jereo fotsiny ny zara mijery fotsiny anao manerana an'izao tontolo izao indray mipi-maso. Na hatrany amin'ny fiangonana ary tafiditra zany. Haleloia. Tafiditra ny fijangajangana. Dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra, leo ny divain'ny fijangajangana ny mponina amin'ny tany. Mponina rehetra ambonin'ny tany, manerana izao tontolo izao izany mponina ambonin'ny tany izany. Dia nentin'ny Fanahy ho any an'efitra aho, ary nahita vehivavy mitaingina bibidia mivolon-jaky, feno anarana fitenenan-dratsy. Izany hoe io vehivavy io feno anarana, izay no teneniko teo hoe ny mpamosavy dia ao anatin'ny faharatsiana, mpiteny ratsy, mpanozona olona, ozoniny ny fiainanao, ozoniny ny momba anao. Zany daholo rehefa miteny izy ireo dia manozona. Izay mahatonga antsika mitandrina amin'ny lelantsika tsy manozona olona, tsy miteny ratsy olona, satria raha vao ianao anatin'izay dia le mpamosavy ma, ma, miditra ao anatinao le fanahin'ny famosaviana. Tsy ianao miteny io fa izy mampiteny anao. Haleloia. Tahaka antsika hoe rehefa tonga ny fanahin'Andriamanitra iza mampiteny antsika? Le Fanahy Masina. Raha ohatra ka madio ny molotra antsika. Ka zay mahatonga hoe rehefa ny Fanahy Masina zany midina dia amin'ny olona madio. Tsy ianao avy niteny ratsy, avy nifosa ny olona, dia avy eo Fanahy Masina, Fanahy Masina, Fanahy Masina. Tsy hisy Fanahy Masina tonga eo fa Fanahy hafa. Haleloia. Amen. Jereo eto fa le vehivavy janga dia feno fitenenan-dratsy. Misy tandroka fito izy. Io nanan-doha fito no nandoha fito sy tandroka folo. Tandroka folo dia le voninahitra, le voninahitriny le loto le azony, le teniko teo hoe le miteny ratsy izy a, le avy nanakorontana tokantrano izy a, avy namono olona izy dia misy trône azony le tandroka, iny le le trône azony. Le voninahitra azony. Arakaraka mission ataony zany ka naharesy izy dia azony le voninahitra. Mitombo le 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 voninahitra ny le hôtel, lasa reine, lasa roi. Amen. Ka ialao ny fitenenan-dratsy, ialao ny fosafosa fa raha vao anao vo anatin'ireny dikan'izay ianao prisonnier any ho any ny lelanao, voafatotra ny lelanao dia izy ireo no mampiteny anao. Misy olona vao miteny dia tena miteny tena hoe na ao anatin'ny tokantrano na kristiana io a, anatin'ny tokantranony izy a miteny ratsy n'importe quoi amin'ny zanany sy ny sisa. Ianao nefa milaza kristiana. Dikan'izay ianao mila délivrance, mila an'i Jesosy ianao, mila fanafahana ianao ho afaka amin'io lelanao io. Izay miteniteny foana indraindray, mandainga. Mandainga nefa ianao milaza kristiana misotro ny ran'i Jesosy, mandainga. Hay! Alléluia. Jereo reto hoe fitenenan-dratsy avy amin'iza io? Avy amin'ity vehivavy ity. Izany hoe possédé ianao. Raha avy eo ianao anatin'izay dia possédé ianao. Possédé-n'izy ireo, envoûté-n'izy ireo. Izy ireo no mitoetra ao anatinao, izy ireo no mampiteniteny anao foana. Fatoran'izy ireo ny lelanao. Dia miteny lainga ianao, miteny fitaka ianao, miteniteny foana ianao. Lasa ianao manaratsy n'iza n'iza ratsy ianao. Mijery télé ohatra ianao dia vao mahita anao le le mahita olona ianao zao ohatra miteny hoe na mpanompon'Andriamanitra na hitanao ohatra hoe olona mpi milaza vaovao dia zany ianao tonga dia teneninao ratsy ilay olona. Olona tsy nanino anao akory. Iza iza no mampiteny anao io? Iza mampiteny anao? Le vehivavy le teneny teo le mpamosavy, le vehivavy janga, le faminahin'ny fa fanahin'ny zazavavindrano. Io mi-posséder anao, mampiteniteny foana anao io. Na ohatra le olona tsy hitanao fa halakalanao fotsiny le olona dia na ianao irery hatranao dia manozona an'le olona ianao. Efa anisan'ny mpamosavy ianao. Fanahin'ny famosaviana ao anatinao. Satria ohatran'izany mihitsy ny ataon'ny mpamosavy. Manozona ny fiainantsika. Ozonin'izy ireo. Rehefa zareo mivory dia ozonintsika ity olona ity dia miaraka manozona izy ireo ny fiainan'ilay olona dia tsy manjary ilay fiainan'ny olona. Tsarovy fa teny aloaky ny vavantsika hoe misy hery. Misy hery mivoaka avy amin'io. Ity tenin'Andriamanitra ity torina eto dia misy hery. Izay mahatonga ilay olona miova dia ilay herin'ny Fanahy Masina. Dia tahaka an'izay koa ny mpamosavy. Rehefa manozona olona izy, ny fiainan'io olona io, dia iny teny teneniny iny tonga any amin'ilay olona dia manozona ny fiainany dia tsy manjary ilay fiainan'olona. Ka ianao koa anatin'izany hanozona olona. Haleloia. Tandremo ny lelantsika. Amen. Amin'izay ahaizantsika hitandrina. Fa io tsy ianao mihitsy io fa le mpamosavy miditra amin'ny alalanao. Satria ianao nanokatra varavarana, eny satria ianao tsy te hiambina, satria ianao jerenao izay tianao jerena, hohaninao izay tianao hohanina, henoinao izay tianao henoina, dia miditra le satana, miditra le fanahin'ny famosaviana ao anatinao. Dia mandeha ihany ianao mivavaka. Mihaino tenin'Andriamanitra ihany ianao. Fa rehefa mihaino tenin'Andriamanitra ianao, vide e! Tsisy zavatra voarainao, mandeha am-piangonana ianao, inona ny toriteny anontanianao, tsisy zavatra azonao na ray ao. Dikan'izay ianao posséder-n'ny mpamosavy ianao. Izy ireo no mitoetra ao anatinao, izy ireo no mamboatra ny fonao tsy handray an'ilay teny, manisy fo vato ao anatinao, tsy hibebaka. Haleloia. Tonga any ianao ampatoriany, rehefa manao toriteny ampatoriany. Zany daholo asan'izy ireo. Tonga ianao eo mihenitra anao, maso, ianao fotsiny mijery ohatran'ny eo fa ny fisainanao mandeha. Dikan'izay ianao possédé, envoûté izy ireo miditra ao amin'ny fanahinao. Haleloia, mitandrema manomboka izao. Tandremo ny fisainanao. Haleloia, tandremo ny lelanao, tandremo ny sofinao, tandremo ny masonao. Tsy n'importe quoi tu regardes, ce n'est pas n'importe quoi tu parles. Tsy hoe izay rehetra tianao atao, atao. Tsia, efa tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Amen. Aza avela hiditra ao anatinao izy. Aza avela chassez les chassez. Ny herin'Andriamanitra ao anao, ny herin'ny Fanahy Masina ao anatinao. Tsy anananareo fahefana hoe za fa tempolin'ny Fanahy Masina. Miala ato amin'ny fisainako anareo. Reny le fanahin'ny bibilava entin'izy ireo. Reny les animaux entin'izy ireo, ny saka, ny alika. Ny alika moa dia fanahin'ny fijangajangana. Dia jereo tsara eto amin'ny teny izy hoe. Andininy fahefatra, ary ravehivavy dia nitafy lamba volomparasy sy jaky, ary niravaka volamena sy vatosoa ary perla, sady nitana kapoaka volamena teny an-tanany, feno zava-betaveta, dia ny zava-maloto momba ny fijangajangana. Inona hoy izy nitafy lamba volomparasy, nitafy lamba lixa, lamba lixa naka ravaka rojo, eh izay tsy tiantsika eto tenenina le manao manao an'ireny kavina manao an'ireny retraretra ireny izy an, eh, no sady inona mi-zeste izy sady manambony tena, no inona ny zavatra sotroiny? Nitana kapoaka volamena teny an-tanany feno zava-betaveta. Volamena le zavatra tanana kapoaka tanana nefa feno fahavetavetana. Amen. Feno zava-betaveta dia ny zava-maloto momba ny fijangajangana. Ny zavatra maloto eo anao anaty ianao anatin'ny fijangajangana io. Misotro zavatra maloto ianao. Misotro zavatra maloto. Haleloia. Mitana kapoaka ianao. Jésus. Iny kapoaka iny sotroin'ilay vehivavy. Ilay vehivavy io tsy iza fa ilay mpamosavy, ilay fanahy zavavin-drano. Izy mipetraka ao anatinao. Eh! Izay ilay hoe possédé, envoûté. Ao anatinao izy mipetraka. Eh! Dia voky izy zavatra rehetra satria izy mamahana anao izy sady mihinana anao ihany koa. Mihinana izay rehetra alainy, izay rehetra anao. Izay rehetra azonao alainy, alainy. Dia feno ilay kapoaka. Mandeha mijangajanga ianao, mameno ny kapoakany ianao. Iny sotroiny. Nga satana misotro zavatra madio, maloto, maloto. Maloto ny zavatra hohanina any Jésus. Haleloia. Maloto. Fa any an-danitra madio. Any an-danitra tsisy loto tafiditra hoy izy. Tsisy fahotana tafiditra hoy izy. Fa ilay satana le loto ao anatiny. Feno loto ny ao amin'ny satana. Feno loto. Zay mahatonga ny olona mandeha any amin'ny helo feno fofona maimbo, maimbo, maimbo. Ah Jésus. Maimbo. Satria ao anatin'ny loto izy ireo. Dia ianao koa raha vao miaina ao anatin'ny loto, mameno ny voninahitry ny satana ianao. Mampisondrotra ny voninahitry ny satana. Misy ohatran'iny ilay vehivavy jereo tsara io. Mitana le kapoaka ao izy. Ah, merci Saint Esprit. Mitana le kapoaka izy. Misotro mipetraka ao anatinao izy dia manao mpanjaka anao ao. Inona mahatonga antsika miantso an'i Jesosy, avia Jesosy fa manjakà ato anatiko ianao, ho mpanjakan'ny foko, dikan'izay Jesosy antsoinao ho mpanjakan'ny fonao. Izy no hanjaka, ny teniny no hanjaka ao anatinao. Haleloia. Fa raha vao tsy ao Jesosy dia ilay tenenina eto hoe ilay vehivavy no manjaka ao anatinao. Mipetraka izy manjaka ao. Eh? Fenoiny loto amin'izay ianao. Ndana izy mijangajanga. Lasa ianao mijangajanga, misondrotra ny voninahitriny sady misotro izy ny rànao. Misotro izy ny ràn'ilay olona azonao ihany koa. Irany ianao mandeha mandainga, feno ihany koa izy, feno le kapoakan'ny fahavetavetana le kapoaka sotroina. Izy no misotro anao ao, izy no mitelina retraretra. Ianao ampiasainy, ampiasainy ianao manao ny zavatra tsy mety, dia izy ao voky, izy ao misondrotra, izy misondrotra, izy no mipetraka ao anatinao. Alléluia. Tsy haiko na henontsika ilay fijoroam-belon'i Mimi nalefako teto. Fa rehefa ni-delivrer-n'i Jesosy izy, nisy olona tao anatiny nivoaka tao anatiny. Olona anankidimy angamba zay, gaga be izy, io ve mipetraka ato anatiko? Eny hoy izy Jesosy. Ianao izy nandeha tany amin'ny bar, ianao izy nandeha tany amin'ny tany amin'ny disco, ireny hoy izy, le toerana andehananao ireny le devoly miditra ao anatinao. Haleloia. Zay ataoko hoe na ny toerana andehanantsika ary tsy mandehandeha fotsiny amin'izao. Haleloia. Ny virjina hendry zany tsy mandehandeha fotsiny amin'izao. Misy ery fety de lasa ianao, efa mampiditra devoly ao anatinao, efa mampiditra demon ao anatinao, mampiditra fanahy ratsy ao anatinao. Rehefa niteny Jesosy hoe mandoava ianao, vomi. Satria izy tsy te handoa, mandoava, mila mandoa ianao. Na handoa izy de le olona nivoaka tao le fanahin'ny zavavindrano. Alléluia. Misy tsika tsy mahalala fa possédé ne tsika e. Possédé. Ianao tsy hitady délivrance, tsy hitady fanafahana ianao. Mila mitady fahafahana anao, mila mitady an'i Jesosy anao, mila manao cure-dame ianao. Alléluia. Raha tsapanao ianao hoe za zany tena tsy normal, misy ianao ihany dia mahatsapa hoe misy olona mampiasa anao. Ohatran'ny maniraka anao izy, ndana manaova an'izao, ndana mividiana kavina, ndana manaova talon, ndana manao an'izao. Tsy ianao io fa le mpamosavy mipetraka ao anatinao, le fanahiny ao anatinao, le fanahiny zazavamindrano ao anatinao. Dia voky izy, voky mihinana anao. Amen. Aza manaiky ampiasainy manomboka izao. Aza manaiky ampiasainy. Haleloia. Ary nisy anarana voasoratra teo amin'ny andriny nanao hoe, Zava-miafina Babylona Lehibe, renin'ny mpijangajanga sy ny zava-betaveta amin'ny tany. Ino no misoratra eto amin'ny handriny? Eo amin'ny handrinao inona koa no misoratra eo? Ny anaran'i Jesosy ve? Sa ny anaran'ny zava-betaveta hoy izy, mpijangajanga, renin'ny vetaveta amin'ny tany, zava-betaveta amin'ny tany? Zanak'iza ianao? Zanak'iza ianao? Zanak'i Jesosy ve? Sa zanakan'ity zazavavindrano na mpamosavy ity? Raha ianao manao ny asany dia zanany. Ny handriny, hoy izy misoratra eny amin'ny handriny, zava-betaveta miafina, Babylona. Raha vao ianao manao zavatra miafikafina, ay, haleloia. Zay tsy mahita, za tsy mahita fa Jesosy mahita anao. Dia misoratra eny amin'ny handrinao ny zavatra rehetra ataonao io. C'est écrit dans tes pensées là. Ny anjely manoratra, ny devoly koa manoratra faly amin'izay fotoana izay fa anay ity efa azonay. Misoratra eo amin'ny handrinao izay rehetra ataonao io. Ianao miafina, tsy miafina eo. Marika an'iza no entinao? Marika an'iza no eo amin'ny handrinao? Sao dia ity no eo amin'ny handrinao? Sao dia zava-betaveta no eo amin'ny handrinao? Haleloia. Ianao mpiteny ratsy a, efa misoratra eo io amin'ny handrinao. Efa marika an'i Satana zay. Marika 666 io ny tsinona fa reto e. 666 efa anatin'izany tsika io. Haleloia, le fahotana. Mpisotro toaka anao misoratra eo mpisotro toaka. Mpandainga ianao misoratra eo mpandainga. Mpiatsara velatsihy ianao misoratra eo mpiatsara velatsihy. Haleloia. Inona no hamafa an'io hampiala an'io? Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Haleloia. Ary hitako fa indro ravehivavy dia leon'ny ran'ny olona masina, na ny olona masina leon'ny ran'ny olona masina ilay vehivavy. Izay lazaiko na kristiana tafiditra daholo. Sy ny ran'ny maritioran'i Jesosy, koa raha nahita azy aho dia gaga indrindra. Ary hoy ilay anjely tamiko, Nahoana no gaga ianao? Izaho hilaza aminao ny zava-miafina ny amin-dravehivavy sy ny bibidia mitondra azy, izay manan-doha fito sy tandroka folo. Bibidia moa izany dia azo lazaina ihany koa Satana io Losifera. Dia ireo agent ireo no ampiasainy. Losifera mitondra an'ireo. Izay samy manana ny branche-ny izany izy ireo. Fanahy zavavindrano, fanahin'ny fanahy ohatra hoe fanahy mpamosavy, ny ao anatin'ny famosaviana, ny ao anatin'ny ny ao anatin'ny lazaiko hoe reny misy misy ny ao anatin'ny fanahin'ny dragona. Misy olona izy fa miova dragona, misy olona izy fa miova hibou, miova vorona, vorondolo. Dia ireny daholo samy manana ny branche-ny izany izy ireo. Dia iza no mitarika an'izy ireo? Losifera, Satana. Dia ireny izany mitarika an'izy ireo, Alléluia, mitondra an'izy ireo manao, anaovan'izy ireo mission. Dia ny mission-n'izy ireo tsy iza ry havana fa ety ambony tany dia tsika. Tsika kristiana ny cible voalohany. Alléluia. Cible voalohany kristiana. Inona hoy izy ny zava-miafina izay manan-doha fito sy tandroka folo? Ny bibidia ilay efa hitanao izy dia teo ihany ary tsy eo izy izao. Nefa efa hiakatra avy any amin'ny lavaka tsy hita noanoa izy ka ho lasa ho amin'ny fandringanana. Dia Satana io. Io ilay bibidia. Io ilay antikristy. Satria zanaky ny losifera ny antikristy hipetraka eo io. Zanaky ny losifera. Ilay lehilahin'ota. Ary ny monina ambony tany dia izay tsy voasoratra eo amin'ny bokin'ny fiainana hatramin'ny nanorenana an'izao tontolo izao dia ho gaga raha mijery ilay bibidia izay teo ihany ary tsy eo izao nefa mbola ho avy indray. Izy ilay ho avy indray andrasan'izy ireo. Miandry anie izy ireo izao ary efa miomana. Efa ao daholo ny zavatra rehetra, efa miandry izy ireo fa haka ny place-ny daholo izy ireo hanjaka amin'izay. Hisy fiangonana hitsangana na dia miandry ny antikristy aza. Fa fiangonan'ny antikristy, fiangonan'i Satana. Fa ny kristiana tena izy amin'io fotoana io mandositra satria ho enjehina. Eo ilay vonoina martiora. Zay ilay hoe leo ny rany olona masina izy sy ny martiora satria vonoin'izy ireo, vonoina ho faty amin'io andro io. Ilay bibidia dia ilay antikristy hitsangana hiseho amin'io fotoana io. Haleloia. Ka raha ianao amin'izao fotoana izao manaiky manao asan'izy ireo dia anisan'ny hanjaka hiaraka amin'izy ireo ety. Fijaliana amin'io fotoana io tompoko. Fijaliana tsisy ohatran'izany. Raha sitrapon'ny Tompo, raha ohatra ka sitrapon'ny Tompo rahampitso hitantsika izay hoe ahoana indray koa ny amin'ny antikristy izay ho tonga eo. Haleloia, mbola apetratsika amin'ny Tompo raha sitrapony. Ny antikristy. Ny fanjakan'ny antikristy. Haleloia. Aleontsika miakatra miomana dian'izao ho any an-danitra. Miomana dian'izao. Io no hidirantsika tsy ho tratran'ny fandringanana. Io no fanavotana antsika izay niomana hiakatra any an-danitra, ho tafiditra any an-danitra, haleloia, ny robinao ambeno, ny akanjonao ambeno tsy ho tasy, zay mahatonga antsika mibebaka foana, zay mahatonga antsika mangataka ny ran'i Jesosy foana, zay mahatonga anao mila miambina foana, haleloia, amen. Io antikristy efa an-dalana io anie. Tsy hoe izay rehetra ampiasana fa ny olona rehetra izay miaina ao anatin'ny fahotana dia efa anatiny ihany koa. Ny olona tsy voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana dia efa miaraka aminy koa ireo. Ka raha ianao koa tsy niambina mandeha tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra dia ho anisany hijanona hiaraka aminy eto. Haleloia. Ho anisan'ny hijanona eto. Satria hiakatra mihitsy izy any avy amin'ny lavaka tsy hita nonoa izy izy. Amin'izao izy mety mbola tsy hitantsika. Mbola tsy fantatsika aiza izy amin'izao fa efa any izy. Amen. Ny zavatra rehefa rehetra miseho dia efa fiomanana ny hipetrahany. Ny hoe fanamasinana ny lahy sy ny lahy, vavy sy ny vavy, efa fanomanana ny fiavian'ny antikristy io. Efa fanomanana ilay fiangonana ny antikristy io. Amen. Préparez nous. Alléluia. Miomàna antsika, aza variana intsony ny zavatry ny tany. Aza variana intsony. Alléluia. Fitadiavam-bola ataonao, ataovy ho voninahitra an'i Jesosy. Asa ataonao, mitandrema na dia miasa ary ianao. Manàna fotoana na dia miasa ary ianao. Aza atao ambanin-javatra ny ara-panahinao. Alléluia. Ny vavaka aza atao ambanin-javatra. Amen. Alamino ny fotoananao, alamino, alamino. Reraka, samy reraka daholo tsika io, tsisy hiteny tsy reraka. Samy miasa daholo satria tsika inona ary no antsika raha tsy hiasa tsika. Fa alamino ny fotoananao, alamino. Amen. Manàna fotoana amin'i Jesosy. Homboy io nofonao io, homboy. Aza manaiky, aza manaiky satria izy ireo dia tsy manaiky koa. Tsy manaiky satria tiany, tiany hiara-kanjaka aminy ety ianao. Ny fanjakan'izy ireo a 7 taona ihany, 7 taona. Mampanantena an'izy ireo Satana Losifera fa hanjaka antsika amin'ny tany, hanjaka antsika, omeko place nareo. Fa 7 taona ny hanjakanareo tompoko amin'ity tany ity. Fa ny an'i Jesosy mandrakizay ny fanjakana. Haleloia. Mandrakizay ny fanjakana. Ka tsy aleo anao miaritra vetivety aloha na dia marary ary amin'ity tany ity. Aleo miaritra marary vetivety dia hiaraka hanjaka hiaraka amin'i Jesosy. Toy izay ianao miliba nefa manapetra ihany izay filibanao izay. Indro ny hevitra izay misy fahendrena, ny loha fito dia tendrombohitra fito izay ipetrahan-dravehivavy. Izany hoe tendrombohitra fito izany, izany hoe tena hoe manana hery izany ity vehivavy ity. Manana hery ireo mpamosavy ireo, manana hery ireo fanahy zava-mindrano ireo ampiasain'i Satana ireo, manana hery. Il y a la puissance et toi. Manana hery izy ireo, ary ianao aiza ny herinao, iza ny herinao? Jesosy ny herinao, kanefa Jesosy herinao io nefa tsy arahanao ny teniny. Jesosy herinao io nefa tsy ankatoavinao ny teniny. Dia iza ary ny hanome hery anao amin'izay fotoana izay? Amen. Iza? Jesosy hidiranao amin'ny lanitra hoy ianao, nefa ianao tsy mankatò ny teniny. Il faut étudier un peu ihany. Diniho kely, dinihintsika kely izany izay zavatra izay. Tendrombohitra hoy izy nipetrahany, tendrombohitra fito, izany hoe azony daholo izany manodidina ny tendrombohitra. Tendrombohitra ireo azony ananany fahefana daholo. Ny fahefana nomena antsika nefa dia efa nomena any Esy ny fahefana hanitsaka ny maingo sy ny menarana. Nomena anao ny fahefana hanitsaka an'inona? Hanitsaka an'ireo maingoka ireo, hanitsaka an'ireo mpamosavy ireo. Efa nomena anao ny fahefana, fa ianao no tsy mikatsaka ny fahefana. Ny hery sy ny fahefana nomena anao. Ny an'i Jesosy dia nomena Azy ny hery sy ny fahefana any an-danitra sy ety an-tany hatrany ambanin'ny tany. Mandohalika eo anatrehany ny lohalika rehetra. Izaho sy ianao ny fahefana nomena anao. Dia ny zavatra rehetra ety ambonin'ny tany ananantsika fahefana. Tsika zanany ary ny teniny izany. Hoe nomena fahefana antsika amin'ny biby. Nomena fahefana antsika fa noho ny tsika nanota no lasa satana nambahefana. Kanefa rehefa anao nibebaka nandray an'i Jesosy ka mandeha araka ny sitrapon' Andriamanitra dia manafahefana anao amin'io satana io, manafahefana anao amin'io mpamosavy io, manapahefana anao amin'ny fanahy zava-mindrano io. Miteny fotsiny ianao dia mandohalika izy, miteny ianao mandohalika dia mandohalika izy. Miteny ianao any an-davakin'elo ianao dia mandositra any an-davakin'elo izy. Miteny ianao may ny afo ianao dia may io. Haleloia! Satria ao anatinao ilay hery, satria ao anatinao ilay herin'ny Fanahy Masina. Amen. Ka ny azoanao an'io hery io dia ny fankatoavanao ny teny. Ny ahazoanao ny hery io dia Jesosy mitoetra ao anatinao. Amen. Haleloia. Ary mpanjaka fito ireo izy. Efa lavo ny dimy. Hatramin'ny mpanjaka. Mpanjaka fito. Efa voagideny daholo. Fa io fanahy zazavavindrano io no teneniko antsika hoe ange déçu. Io fanahy zazavavindrano ireo dia le anjely niaraka nalavo amin'i satana. Anjely zany manao ahoana ny heriny? Jereo fotsiny ny herin'ny anjely izay irahan'Andriamanitra miaro antsika io. Anjely anankiray fotsiny irahan'Andriamanitra manapotika an'ity izao rehetra izao ity dia efa potika na firenena anankiray potika. Mba eritrereto amin'izay koa ny herin'ireo anjely niaraka nalavo. Nanana hery koa anie ireo. Izay no hiady aminao. Dia ianao nefa tsy hangetaheta, tsy hitady an'i Jesosy, tsy hitady ny Fanahy Masina. Hery avy aiza ary ny hiaro anao? Hery avy aiza? Amen. Ary ny mpanjaka fito ireo izy. Efa lavo ny dimy fa ny iray mbola eo ihany, ary ny iray koa mbola tsy tonga. Ary rehefa tonga izy, dia tsy maintsy mitoetra kelikely. Ary ny bibidia izay teo ihany, ary teo izao dia izy no naman'ny fito mahalavo azy, ka lasa ho amin'ny fandringanana. Ary eo izany ilay fanjakana, ilay fanjakana izay efa omanin'ny antikristy. Tsy haiko ny Fanahy Masina mitondra an'izany, fa amin'ity hoe miaraka foana ireo. Le fanjakana fito, le fanjakana dimy izy efa lavo. Hisy fanjakana ho lava eo. Hisy fanjakana ho lava eo ato ho ato. Amen. Alohan'ny hiavian'io antikristy io. Be dia be ny zavatra hiova alohan'ny hiavian'io satria efa manjaka amin'ity tany ity izy ireo. Manjaka ny agent, ny mpiasan'ireo ampiasain'ireo. Efa samy manana branche branche-ny ireo, samy haka ny toerany, haka ny place-ny. Efa position daholo ireo. Ary ianao ary, inona no omaninao? Inona no omanintsika zanak'Andriamanitra? Miomana ve tsika ho any an-danitra? Miomana ve tsika hanjaka hiaraka amin'i Jesosy? Izy ireo efa miomana daholo, efa samy manana ny place-ny, efa samy efa manana ny mission-ny. Efa miomana izy ireo, ato ny ataonareo, zao ny ataonareo. Ty mila an'izao, ty mila an'izao, ty arodana, ty atao an'izao. Ato indray tsika miasa. Efa samy amin'ny mission ampanaovin'i Losifera azy. Vao tsy manatanteraka izy ireo dia éliminer. Tsika nefa mandra, mamindra fo Jesosy e. Mpamindra fo be fitiavana e. Manao izay tiana atao anao. He, manao izay tianao atao anao izao. Fa tsarovy ny hidiranao amin'ny lanitra fa tsy izay tianao atao fa izay tian'i Jesosy no arahana. Izay ilay hoe Izy no lalana raha te ho any an-danitra. Raha te hipetraka amin'ity tany ity ianao dia izay tianao tsy maninona. Fa raha ho any an-danitra ianao dia izay tian'i Jesosy no arahanao. Amen. Miomana ve ianao? Miomana satria izaho sy ianao ilay fiangonana. Mitaky fahamasinana tanteraka. Mitaky fahamarinana. Mitaky fitandremana. Mitaky fiarova, fiarovana avy amin'i Jesosy, ilay ran'i Jesosy. Mitaky feno Fanahy Masina soloka. Alléluia. Andiany faharoapolo, Ary ny tandroka folo izay hitanao dia ny mpanjaka folo izay tsy mbola nahazo fanjakana, fa mandray fahefana ho toa mpanjaka iray ora miaraka amin'ny biby teza. Jereo tsara fa hoy izy hoe misy tandroka fito izy, ilay vehivavy, dia manana manan-doha fito, azafady, dia tandroka folo. Dia ny hazavainy amin'ny farany eto izany. Le tandroka le manandoha fito de tendrombohitra fito, mpanjaka fito, zany hoe reo retraretra reo mpanjaka hitantsika filoham-pirenena sy firenena reo, efa entin'izy ireo daholo reo, efa izy ireo no mitondra an'ireo, zay ataoko hoe tsika kristiana no tokony hitsangana hiady ho an'ny firenentsika, ho an'ny filoham-pirenena, ny amin'ny mpitondra, itsika no mivavaka mitondra, jereo anie Daniela. Vakintsika Daniela fa niady varotra tamin'Andriamanitra nibebaka ho an'ny fireneny. Nibebaka ho an'ny fireneny. Satria efa niala tamin'Andriamanitra ny ankamaroany. Efa azon'i Satana daholo. Haleloia. Dia izay ihany koa nahazo an'i Elia. Elia mpaminany, izay nandroso an'i Jezabela. Nieritreritra hoe izy irery no sisa tavela. Za rery sisa tavela fa ny retraretra efa azon'i Zezabela daholo. Reo mbola le fanahy, le fanahy anie tsy maty e. Le olona maty, Zezabela maty e. Fa le fanahin'i Zezabela mbola manjaka hatrao ankehitriny. Le fanahy ratsy mbola izy ankehitriny ampiasain'i Satana. Dia izy mbola mamatotra ny filoham-pirenena, mamatotra an'ireo governora, mamatotra an'ireo izay tsy mahalala ny Tompo. Fatoran'izy ireo, ireo no manjaka. Jereo fotsiny hoe manan-doha fito izy, manan-tandroka folo izy, ananany fahefana daholo izany ireo mpanjaka sy ireo firenena ireo. Ireo firenena hitantsika ireo. Amen. Manjaka ny mpamosavy a. Manjaka ireo franc-maçonnerie mety. Ny olona rehetra tsy manaiky hanao fanekena amin'i Satana tsy ho tonga filoham-pirenena eo. Ray anatin'ny zato hitanao izay manompo an'Andriamanitra ka tonga filoham-pirenena eo. Satria miady. Miady amin'ilay devoly. Satria izy efa niteny hoe anazy sy ny fahefany hoy izy ity tany ity. Satria izy namitaka an'i Adama sy Eva. Ka fahefana manaona izany ny anananao? Fahefana manaona ny ananantsika izany? C'est réel tout ça eh, tena marina. Fa mandray fahefana ho toa mpanjaka iray ora miaraka amin'ny bibidia izy. Ireo dia miray saina ka manome ny herin'ny fahefana ho an'ilay bibidia. Efa miray saina daholo ireo, ireo teneniko antsika ireo. Miray saina izy ireo. Hiaraka hanangana ilay ordre mondial, hiaraka hanangana ilay antikristy eo. Efa en plein daholo ny retraretra. Ary ankehitriny ny fiangonana. Miomana ve tsika? Miomana tsika manomana an'ilay fanjakan'i Jesosy ho tonga amin'ity tany ity. Satria ho potika anie ity tany ity. Ny an-dry zareo 7 taona. Fa ny antsika mahantra mandrakizay. Miomana ve tsika amin'izay? Hiditra ny lanitra, hiaraka hanjaka amin'i Jesosy. Eto izy ireo miaraka miray saina. Miaraka miray saina izy ireo eto. Efa miray saina daholo, efa manomana izy ireo le Armagedona. Manomana izy ireo le ady lehibe amin'izao, efa manomana ao fa daholo. Ny fitaovana sy ny sisa. Iza no lohan'izy ireo? Ireo agent ireo. Ireo agent apetrany ireo. Dia ireo amin'izay zany mitady olona be dia be hiaraka amin'izy ireo. Hiaraka aminy. Ianao aza manaiky. Aza manaiky. Inona no nataon'i Goliata? Goliata dia niteny hoe, rehefa nareo izy maharesy anay, dia izay lasa andevonareo. Fa raha nareo resinay izy ny zanak'Israely, dia lasa andevonay ireo. Tahaka an'izay koa ny monde des ténèbres. Rehefa antsika resin'izy ireo, lasan'izy ireo tsika, andevon'izy ireo tsika. Amen. Ka mifohaza anao dian'izao manomboka izao, mifohaza aza manaiky ho andevo hiaraka amin'izy ireo hipetraka amin'ity tany ity, fa ity tany ity ho levona, ity tany ity ho potika, fanjakan'izy ireo manam-petra ihany. Haleloia. Efa apetran'i Satana Losifera eo daholo anie ireo. Ianao hanjaka amin'ny Antikristy izao anie ianao, amin'ny Antikristy hipetraka eo izao. Amena voninahitra ianao, amena grady ianao, fa miasà, miasà. Ianao koa miasà ho an'i Jesosy. Haleloia. Izy ireo miasa haka fanahy be dia be hiaraka amin'izy ireo. Tsika koa mila miasa fanahy be dia be ho any an-danitra. Amen. Hampahalala ny marina sy ny fahamarinana. Ireo dia hiady amin'ny zanak'ondry. Haleloia. Ireo hiady amin'i Jesosy. Efa miomana ao ny armée Armageddon. Ireo efa planifié ao daholo ny fiadiana hiady amin'ny zanak'ondry. Hiady amin'i Jesosy. Hitantsika ny hevin'i Jesosy tety ambony tany. Izy ireo niady amin'i Jesosy. Nanombo an'i Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana. Mbola izy ireo ihany koa reto miomana hamono an'i Jesosy ho avy any amin'ireo lanitra. Tout c'est déjà planifié. Amen. Efa voasoratra daholo ny zavatra rehetra. Efa fantatr'Andriamanitra daholo ny zavatra hitranga. Tsika tsy mahalala n'inon'inona fa Andriamanitra efa mahalala ny zavatra ho avy rehetra. Ka hiankina amin'iza ianao? Hiankina amin'iza? Hatoky an'iza? Iza no hanjaka ao anatinao? Iza no entinao? Anaran'iza no entinao? Amen. Sao dia anarana fotsiny tenenao Jesosy Jesosy nefa ianao tsy ao akory Jesosy ao anatinao. Haleloia. Aza manaiky ho ampiasain'izy ireo mihitsy ianao. Ireo le miomana, ireo mpamosavy, ireo croix rouge, ina daholo izy ireo, be dia be izy ireo, tsy haiko intsony ny anarany. Efa miomana izy ireo hiaraka hiray saina. Efa manomana miaramila sy ny sisa izy ireo hiady amin'ilay Zanak'ondry. Ah, haleloia. Hiady amin'ilay Mpanjaka ny Mpanjakantsika. Dia ilay Apokalypsy 19 manambara an'io. Ka izy ireo nefa tsy mandeha irery fa mitady olona hiaraka amin'izy ireo. Arovy ny fanahinao. Arovy ny fanahinao. Ary ny Zanak'ondry haharesy azy satria Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka izy. Ary haharesy azy koa izay momba azy. Dia olona voaantso sy voafidy ary mahatoky. Ianao izay. Haleloia. Inona no izy amin'ny farany eto? Haharesy azy koa izay momba azy. Dikan'izay tsika koa maharesy an'izy ireo. Satria mahery ny anaran'i Jesosy. Satria mahery ny ran'i Jesosy. Dieny ety ianao efa maharesy an'io. Dieny ety tsika efa maharesy an'izy ireo. Haleloia. Raha mandeha araka ny atsakany sy andavan'ny tenin'ny Tompo tsika, maharesy an'izy ireo fa tsy resy. Haleloia. Maharesy. Inona mahatonga an'izy ireo manafika antsika? Satria tsy zakan'izy ireo ilay afo. Tsy zakan'izy ireo ny anaran'i Jesosy. Amen. Any amin'ny toerana misy an'izy ireo. Haleloia. Dia olona voaantso sy voafidy ary mahatoky. Mahatoky hatramin'ny farany ianao, voafidy ianao, voaantso ianao. Miorena tsara. Mba hiaraka handresy hiaraka amin'i Jesosy tsika. Haleloia. Miakatra tsika. Tonga le fandringanana ety. Fahoriana mbola tsisy ohatran'izany hitranga ety. Amen. Eo amin'izay tsika miaraka amin'i Jesosy haharesy an'ilay zanaka, haharesy an'ilay bibidia. ity. Jesosy niady aminy. Fa antsika maharesy kosa satria tsika hiaraka hanjaka amin'i Jesosy. Haleloia. Hiaraka hanjaka hiaraka amin'i Jesosy tsika. Amen. Isan'ny voafidy ianao. Tandremo tsara ny fiainanao, ny lalanao. Amen. Aza avela hanjaka ao anatinao ny fanahin'ny famisaviana, ny fanahin'ny franc-maçonnerie, illuminati, occultisme. Izy ireo mampiasa magie, mampiasa magie, magie rouge, magie blanc, magie noire. Aza manaiky. Alléluia. Aza manaiky ho azon'izy ireo. Arovy ny tenanao. Arovina ho faty ary. Tahaka ny Nabota niarovany ny tanim-boaloboka no maty izy noho ny fiarovany ny taniny. Tsy maninona. Amen. Haleloia. Azony tiany atao anaovana azy ity nofontsika ity. Fa le fanahintsika tsy voaviliviliny. Izay ny zava-dehibe ao anatrehan'Andriamanitra. Le fanahinao, le fanahiko. Ary izy tamiko, ny rano efa hitanao izay ipetrahan'ny vehivavy janga dia olona sy vahoaka betsaka. Henoy tsara, henoy tsara le izy hanazava mihitsy hoe, izay ny tenako antsika hoe mipetraka ao anatintsika io. io fanahy ratsy io, raha tsy mitandrina antsika. Hoy izy hoe, ary hoy izy tamiko, ny rano efa hitanao, izay ipetrahan'ny vehivavy janga dia olona. Ianao, izaho izany ilay ipetrahany, sy vahoaka betsaka, sy firenena maro, ary samy hafa fiteny. Amen. Fermez la porte, arovy ny tenanao tsy hidiran'izy ireo, tsy hipetrahan'izy ireo ao anatinao. Zay mahatonga ny olona natorianao filazantsara tsy mandray mihitsy satria nahoana? Ao ilay vehivavy, ao ilay fanahy ratsy mipetraka ao. Amen. Mipetraka ao izy dia mihinana an'ilay olona sady mihinana izay rehetra fahanany ilay olona manao izay tiany atao dia hohaniny izay rehetra azony. Alainy, avaleny, avaleny, avaleny. Ary ny tandroka folo sy ny bibidia izay efa hitanao dia ireo hankahala ilay vehivavy janga ka hatsinontsinona azy sy hampitanjaka azy sy hihinany nofony ary handevona ny tenany amin'ny afo. Ianao manaiky ampiasain'ilay vehivavy io? Iza ilay tenenin'ny vehivavy ataony tsinontsinona rehefa avy eo? Ianao, ianao androany mihoza ianao, ah za tena, tena lasa eh, ianao miaina amin'ny fiainan-dratsy ihany izany, raisiko ohatra. Miaina amin'ny fiainan-dratsy ihany ianao. Tsy mandeha araka an'ity tenin'Andriamanitra ity ianao. Dia avelanao mipetraka ao ihany ilay fanahy ratsy ao anatinao. Tsy azontsika safosafoina io, fa saseo, roahy, aza avela hipetraka ao anatinao. Amen. Dia ianao miteny hoe fa hiadana ihany ianao. Miadana ihany satria azonao izay rehetra. Ilay devoly anefa tsy omeny anao ny rehetra rehetra. Fa tsarovy hoy izy eto hoe, jereo tsara ny tenin'Andriamanitra, ary ny tandroka fotsy sy ny bibidia izay efa hitanao, dia ireo no hankahala ilay vehivavy. Ilay vehivavy mipetraka ao anatinao, ianao hipetrahan'ilay vehivavy. Eh? Jereo tsara fa resaka ara-panahy no teneniko eto. Ireo ihany izy no hankahala ilay vehivavy janga dia hantsinontsinona azy sy hampitanjaka. Hampitanjaka azy sy hihinana ny nofony ary handevona ny tenany amin'ny afo. Amin'izao ianao dokadokafan'ilay ilay satana, dokadokafany ianao. Tsy maninona io na ataonao, dia ataonao ilay izy, ataonao ilay izy. Amen. Fa avy eo ianao aiza ny hiafaranao? Ianao tsy mety miala amin'ny ratsy eo. Hainao tsy mety miala amin'ny fijangajangana eo. Avelanao hanjaka ao izy. Hainao tsy mety miala amin'ny fitenenan-dratsy, lainga, fitaka, fihatsaram-belatsihy, fahatezerana, fialonana. Tsy mety miala amin'io. Ahoana ny hiafaranao izy? Ho ankahalaina ianao rehefa avy eo. Hitanjaka ianao, hitanjaka ao. Aiza ilay fitanjahana any amin'ny helo? Any ianao ilay hijaly, hihinana ny nofony, handevona ny tenany amin'ny afo, ilay afo ilay inona? Dia ilay afo ny fahaverezana, ilay afo mamay any amin'ny helo. Alléluia. Efa tsy mandeha mahitsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, aiza ny hafarantsika? Tsy maintsy any ihany satria lalana roa ihany, roa ihany ny lalana. Dia amin'izao ianao zany mameheza tena, mameheza tena. Mialà amin'ny ratsy rehetra, ialao, esory le fanahy ratsy tady hipetraka ao anatinao. Tsy anao hoe ny manjaka ato fa Jesosy, tsy anao hoe ny hampiasa ahy fa Jesosy. Haleloia. Rehefa tsy ampiasain'i Jesosy, ampiasain'i Jesosy ianao ampiasain'i Satana. Rehefa tsy ampiasain'i Jesosy ianao ampiasain'ilay mpamosavy. Rehefa tsy mety hiala amin'ny toetra ratsy io, ny asan'ny nofo tompoko a dia ilay mpamosavy miditra amin'ny alalan'ireny. Satana miditra amin'ny alalan'ireny ny asan'ny nofo Galatiana 5 vakio 19. Le mpamosavy no miditra ao mampiasa anao de ireny manjaka. Fa rehefa ianao Jesosy no manjaka anao de le fanahy no mitarika, misaraka reo de le vokatry ny fanahy. Zay ny alalanao azy. Balanceo ny fiainanao manomboka izao, jereo ny fiainanao manomboka izao. Iza no mitoetra ao anatinao? Iza no mipetraka ao anatinao? Maniraka anao miteniteny ratsy, maniraka anao manao ny tsy fanao, maniraka anao handainga, Maniraka anao hihatsaravelatsihy, hialona, iza? Le fanahin'ny famosaviana ao, le fanahin'ny zazavavindrano ao mipetraka ao. Maniraka anao ndeha hijangajanga, maniraka anao hanao fitafiana izao tontolo izao, maniraka anao hitanjatanjaka. Fa aiza ny hafaranao rehefa avy eo? Avy eo ireo mivadika aminao, amin'izao aloha ianao dia irahany, ahazoany voninahitra, ahazoany couronne. Fa rehefa tapitra amin'izay ny ilaivany anao, aiza? Any amin'ilay afo. Fa Andriamanitra efa nanome fo ireo hanatanteraka ny heviny sy hifanara-tsaina ary hanome ny fanjakany ho an'ilay bibidia mandra-pahatanteraky ny tenin'Andriamanitra. Io tsy hoe manana fahefana Satana fa nomena fahefana. Nomena fahefana izy hanjaka ao mandritra ny 7 taona io. Dia an'izao ny antikristy efa manomana, teniko antsika averiko indray. Efa manomana ny azy izy ary mitaona efa manomana olona be dia be koa hiaraka aminy hijanona eto. Dia rehefa tafakatra amin'izay ny fiangonana, izay tavela amin'izay homehezana. Amen. Mba tsisy tavela anie tsika fa hiakatra daholo. Mba tsisy tavela anie tsika fa hiakatra daholo. Hihaona amin'i Jesosy. Hiara hifaly amin'i Jesosy ao an-danitra ao. Any tsisy loto tafiditra. Ny loto dia any amin'i Satana. Ny loto dia losifera. Nahoana izy no miditra amin'ny alalan'ny biby maloto? Maloto. Ary raha vehivavy ilay hitanao dia tanàna lehibe izay manjaka amin'ny mpanjakan'ny tany. Amen. Io vehivavy io zany fanahy. Miditra izy n'importe où. Raha mijery tsika ny vehivavy ihany koa amin'ny Baiboly dia ny fiangonana. Ny fiangonana ihany koa ny vehivavy. Eto koa satria Satana dia maka foana izay zavatra ataon'Andriamanitra ihany no alainy tahaka. Eto koa dia le vehivavy ihany koa no ampiasaina eto dia le fanahy ratsy, le fanahy zavavindrano, le fanahy famosaviana dia alainy koa vehivavy iny. Ireo izany no lasa manjaka ety amin'izao fotoana izao. Misy trône-n'izy ireo partout. Mandeha amin'ny bureau ianao misy trône-n'izy ireo any, misy patron-n'izy ireo. Mandeha ianao mandeha any amin'ny hôpitaly, ah be dia be ny any. Mandeha ianao any an-tsena be dia be any. Partout manerana izy ireo. Feno ny trône-n'izy ireo. Feno ny trône-n'izy ireo. Dia izay ohariny amin'ilay vehivavy eto. Mandeha ianao amin'ny bureau, inona ny trône hitanao ao? Ilay kolikoly. Mandeha any amin'ny hôpitaly ianao, inona ny trône hitanao? Maka le ràn'olona. Zavatra be dia be any amin'ny hôpitaly miafina. Occultisme be dia be ao franc-maçonnerie. Mandeha ianao any an-tsena, dia ireny ihany koa le inona ny any an-tsena? Le mangalatra lanja, mangalatra vidina zavatra ampitombony firy heny, telo, ampitombony roa heny, telo heny, tsy vidin'ilay izy ampitombony. Fanahin'iza no eny manjaka? Ils sont partout. Amen. Ianao nefa ny zanaka an'i Jesosy. Trône an'iza ny entinao? Couronne an'iza ny entinao? Alléluia. Voninahitrin'iza ny entinao? Satria izy ireo dia manerana. Ireny izany le manomana ny fiavian'i Kristy. Efa manomboka mitaona olona izy, mitaona olona izy hiaraka hanjaka, hiaraka hijanona amin'ny antikristy eto. Mpivarotra ianao, mangala-danja, efa an'azy. Mpiasan'ny bureau ianao manao kolikoly, efa azy. Amen. Aiza no tsy ataonao ny trône amin'izao? Mandeha any amin'ny hôtel ianao fa feno trône fijangajangana any. Feno izy ireo manerana. Dia ireny manomana ny fiavian'ny antikristy. Ianao koa izany miomàna. Mitaoma olona ho any amin'i Jesosy. Hanomana ilay fanjakana ho avy hiaraka hanjaka amin'i Jesosy. Izaho sy ianao. Amen. Izay izany ilay tenin'Andriamanitra. Izay anjarantsika androany izany ny amin'ny asan'ny famosaviana hazavaiko teo daholo izay. Ny agent rehetra ampiasain'izy ireo. Ny olona rehetra ampiasain'izy ireo manao fanafody, manao pacte amin'izy ireo. Alléluia, mba hahazoany laza, voninahitra sy ny sisa. Mandeha ianao miheno hiran'izao tontolo izao ry izy ireny mifanaraka amin'ny efa olona avy nanao nandeha tany amin'ny mpisikidy izy ahazoany laza dia mihaino an'ireny ianao mandeha amin'ny toerana misy an'ireny ianao efa le démon mi-envoûter miditra ao anatinao. Tsy ny toerana rehetra ny andehanantsika. Tsy ny toerana rehetra. Amen. Ary raha mandeha ianao angataho foana ny ràn'i Jesosy. Raha kristiana marina ianao tsy tokony hihaino an'ireny intsony hiran'izao tontolo izao. Fantatrinao ny zavatra ampiasainy tany. Mandeha amin'ny restaurant anao, fantatrinao ny zavatra nampiasainy amin'ny sakafo eo. Ils sont partout les sorciers. Partout. Ils sont mauvais. Ratsy ny asan'izy ireo. Izay ilay hoe le trône le tandroka entin'izy ny soratra eny amin'ny handriny zava-be zava-be betaveta. Amen hibebaka atsika. Hibebaho amin'i Jesosy. Hibebaho amin'i Jesosy izany an. Izay rehetra hitanao nanandrify anao amin'izay rehetra voalaza eo. Misy nanandrify anao teo. Hainao mpiteny ratsy olona. Ianao mpandainga, mijery vavolombelona amin'ny lainga. Ianao ilay mihatsara velatsihy. Ianao, izany rehetra izany efa ampiasain'i Satana, ampiasan'ny mpamosavy anao. Amen. Ampiasain'i Satana ianao, ampiasain'ny mpamosavy, ampiasain'ny sorcier ianao. Ao anatin'ny kolikoly ianao. Maka vola amin'ny kolikoly, izay nataon'i Zakaiosy ange ohatr'izany. Efa ampiasain'izy ireo ianao, ary efa manomana ny fanjakan'izy ireo izany ianao. Hiaraka hanjaka amin'izy ireo. Amen. Izay ataoko hoe zanak'iza ianao, ary ny anaran'iza misoratra eo amin'ny andrinao. Amen. Iza no manjaka ao anatinao? Mibebaha ianao raha ao anatin'izany, mibebaha. Aza avela hisy varavarana hisokatra hidiran'izy ireo. Mijery ianao film, film maloto. Dia iny mi-posséder anao, lasa manao ny tsy fanao ianao. Amen. Jereo hoe maloto ny tany misy antsika aty fa mila mitandrina, mitandrina. Ka mibebaha zany ianao raha nenao zany tao anatin'izay ny nandeha ianao nanaratsy ny namanao, nandeha ianao nifosa olona, tsarovy fa le fanahy famosaviana ao anatinao, nankahala olona ianao, tsy namela heloka ianao, tsy iza no mipetraka ao anatinao amin'izay fotoana izay fa le le fanahy ratsy. Izy no mitoetra ao dia Izy le le maniraka anao an, Izy no mampisotro anao, Izy no misotro le le izay rehetra ataonao ireny izany an, dia miditra ao anatinao dia Izy no mihinana an'ireny, Izy no mameno kapoaka ahazoany hosotra, ahazoany hosotra. Izay rehetra ataonao anie hosotra ho azy e. Ianao izao niteny ratsy olona dia hosotra ny mitombo. Ianao izao nifamaly amin'ny olona dia ny hosotra ny mitombo. Mampitombo ny hosotra ny reo sorcier reo ianao, mampitombo ny hosotra an'ireo franc-maçon reo ianao. Alléluia. Ka ibebaho izany izay rehetra nataonao. Manomboka izao, tandremo ny famindra, tandremo izay rehetra ataonao, ny toerana alehanao, ny zavatra hohaninao, tandremo daholo. Akofo amin'ny ràn'i Jesosy foana. Amen. Hibebaka antsika. Jesosy malala, manantona Anao izay amin'izao ora sy fotoana izao, mibebaka amin'ny fona Jesosy a. Amin'izay rehetra nataonay Jesosy a, tsy araka ny sitraponao. Mifona Jesosy malala o, tamin'ny teny ratsy rehetra naloaka ny vavako Jesosy o, raha nanome voninahitra an'i satana aho fa tsy nanome voninahitra Anao. Mifona Jesosy o, mifona Dada malala o tamin'ny fitafiko raha tsy nanome voninahitra Anao aho fa nanome voninahitra an'i satana. Mifona Jesosy o tamin'ny firavaka nanaovako raha tsy nanome voninahitra Anao fa nanome voninahitra an'i satana. Mifona Jesosy o ny amin'ny fisotroana toaka vitako raha tsy nanome voninahitra Anao fa nanome voninahitra an'i satana. Mifona Dada malala o, mifona amin'ny fosafosa rehetra niteny. teneniko, ny laingalainga rehetra, fihatsarambelatsihy rehetra, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, ny kolikoly Jesosy ô, nankasitraka zavatra tsy mendrika izay, nankasitraka Jesosy na dia tsy nanao ary izay fa nankasitraka an'izany, dia efa anisan'izay Jesosy nanome voninahitra an'ilay ratsy, efa nampiditra ny Fanahin'ny famisaviana ao anatinay. Raha ny toetranay Jesosy ô, mbola ny toetranay teo aloha ihany, mifona izay Jesosy ô, mifona izay Dada malala ô, mifona Tompo ô, fa manaiky an'izy ireny izay, mampiantrano an'izy ireny izay, tsy miambina izay, tsy nibebaka izay, mifona Dada ô, mifona Jesosy ô, mifona izay Jesosy ô, raha nanala baraka ny anaranao. Mifona izay Jesosy raha tsy nanome voninahitra anao nampalahelo ny Fanahinao Masina. Mifona Jesosy ô ny amin'ny fahatezerana. Mifona Jesosy ô ny amin'ny fonay izay tsy mahay mamela heloka. Ny amin'ny fonay Jesosy ô izay fo vato tsy mety mandaitra amin'ny teninao, tsy manaiky ny teninao. Mifona Jesosy ô. Mifona Dada malala ô. Na nampiantrano an'ilay ratsy izay, raha nanaiky ny rany izay, nanaiky nampiasainy izay, mifona Dada ô, mifona eto anatrehanao Tompo malala ô. Jesosy malala ô, ataovy hitandrina foana izay, satria be dia be ny fahavalonay, be dia be ny fahavalonay hoy Ianao. Jesosy ô mibebaka izay, mifona izay mangataka famindrampo avy aminao. Jesosy ô manomboka izao izay misaraka miasa nofo, manomboka izao izay misaraka miasa ny famosaviana, manomboka izao izay Jesosy ô dia misaraka miasa ny famosaviana rehetra. Jesosy ô tsy ho ampiasain'izy ireo intsony izay, tsy ho anjakan'izy ireo intsony izay Jesosy ô, ka mifona mangataka famindrampo aminao, mangataka famindrampo aminao Jesosy malala ô. Haleloia. Haleloia. Amen amen angataho ny ran'i Jesosy hanadio ny tenanao io satria ny tenanao tempolin'i Jesosy tsy tokony izy ireo tsony ny hanjaka ao anatinao tsy tokony hanaiky tsony ianao ampiasain'izy ireo amin'io tenanao io raha tena tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Tsy ny mpamosavy mihitsy haniraka anao, ndana ianao miteny ratsy eny anona, ndana ianao handainga amin'ny anona, ndana ianao hitsaravelatsihy, ndana ianao mialona, tsy tokony ianao mihitsy no irahany. Haleloia. Fa raha mbola manaiky ianao an'ireny dia Izy no ao anatinao. Angataho ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Hanala, hanala satria tsy zakan'izy ireo ny ran'i Jesosy. Analan'izy ireo ao anatin'ny fonao aloha. Ny fontsika io angatahantsika ny ran'i Jesosy voalohany satria io no fo vato tsy mety miova. Tsy mety mandray ilay teny. Angataho ny ran'i Jesosy hanadio ny fonao io. Avy eo ny lelantsika. Avy eo ny fisainantsika. Haleloia. Jesosy ô diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny foko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny foko. Esory ny fo vato rehetra Jesosy ô. Ny mpamosavy rehetra mitady hanjaka amin'io foko io Jesosy ô. Aoka ny ranao hanadio, ny ranao hanadio, ny ran'i Jesosy manadio ny foko, ran'i Jesosy manadio ny foko, ran'i Jesosy manadio ny foko, ran'i Jesosy manadio ny foko. Ran'i Jesosy manadio ny foko, Ran'i Jesosy manasa ny foko, Ran'i Jesosy manasa ny foko, manala ny fo vato rehetra, manala ny fo mavesatra rehetra, manala ny fo feno fahatezera rehetra, ny Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko miditra amin'io foko io, miditra amin'io foko io manadio ny foko, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy amin'io foko io, Ran'i Jesosy amin'io foko io, Ran'i Jesosy amin'io foko io, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy amin'io foko io, Ran'i Jesosy amin'io foko io, Ran'i Jesosy amin'io foko io, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, manadio ny foko, manadio ny foko, hiala ny mavesatra, hiala ny fanafintohinana, hiala ny fahatezerana, hiala ny fialonana, hiala ny fihatsarambelatsihy, tsy ampiasainareo intsony aho, misaraka aminareo aho, ny Ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy nikoriana ato ny foko, tsy anananareo fahefana tsony ny foko, ny foko dia an'i Jesosy, ny foko dia an'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, koriana anatin'ny foko, koriana anatin'ny foko, manadio ny foko, manasa ny foko, manasa ny foko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, haleloia, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, manadio ny masoko, manadio ny masoko, Ranao Jesosy ô mikoriana, Ranao Jesosy ô amin'io masoko io Jesosy ô, manala ny fandrika rehetra, ny piège rehetra, ny kirana rehetra ataon'ny fahavalo amin'io masoko io, Jesosy ô diova amin'ny Ranao, Jesosy ô diova amin'ny Ranao, Jesosy ô diova amin'ny Ranao ny masoko, Rano Jesosy, Rano Jesosy, ka ny masoko ahiratra, ny masoko ahiratra, Rano Jesosy, Rano Jesosy, koriana amin'ny masoko, koriana amin'ny masoko, Rano Jesosy, Rano Jesosy, Rano Jesosy, amin'io masoko io, amin'io masoko io, Rano Jesosy, Rano Jesosy, amin'io lelako io, amin'io lelako io, Ranao Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako, Rano Jesosy, Rano Jesosy, Rano Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako, ny Rano Jesosy, Rano Jesosy, Rano Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manasa ny lelako, Rano Jesosy, Rano Jesosy, Rano Jesosy, Rano Zanak'ondry, Rano Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, diovy amin'ny Ranao, diovy amin'ny Ranao, ilay Rano Zanak'ondry, ilay Rano Zanak'ondry Jesosy Grema, Rano Jesosy. Tsy ananan'izy ireo fahefana intsony izay Jesosy ô. Tsy ananan'izy ireo fahefana intsony izay Jesosy ô. Tsy afaka ampiasain'izy ireo intsony izay Jesosy ô. Fa ny ranao Jesosy ô mikoriana amin'ny fisainako, amin'ny fisainako. Rano Jesosy, rano Jesosy amin'ny molotro, amin'ny molotro. Tsy hiteniteny foana intsony, tsy hiteniteny ho azy intsony. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Amin'ny molotro, amin'ny molotro, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy amin'ny molotro, Ran'i Jesosy amin'ny molotro, Ran'i Jesosy amin'ny molotro, Ran'i Jesosy amin'ny molotro, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Koriana, koriana ny Ran'i Jesosy, koriana manadio ny tenako, manadio ny sofiko, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, ny sofiko, manadio ny Ran'i Jesosy, manadio ny Ran'i Jesosy, ny sofiko, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, ran'ny Zanak'ondry Jesoa Grema, Yariabasekarababa, Herabasekarababababos, Horiabasekarababababa. Ranao Jesosy amin'io lohako io, ranao Jesosy amin'io lohako io, ranao Jesosy amin'io lohako io, manadio ny lohako, manadio ny voloko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, amin'io masoko io, amin'io lelako io, amin'io masoko io, amin'io tanako io, amin'io tongotro io, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, o rabasekarababa. Jésus, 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 le sang, le sang, le sang nettoie, le sang nettoie, le sang nettoie, de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Alléluia. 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 Amen, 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 amen. Sotrointsika ny ran'i Jesosy an. Sotroy ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Hanadio ny tenanao. Izay rehetra semence nataon'izy ireo anatinao. Indraindray tsika mandroaka, dia indraindray misy mbola semence-n'izy ireo anatintsika ao. Izany hoe misy zavatra mbola napetraky ny zareo ao anatinao. Dia ireny mbola tsy afaka raha tsy diovina amin'ny ran'i Jesosy. Sahala ny hoe misy tombo-kasen'izy ireo apetrakin'izy ireo amin'ny tenantsika ao. Dia izay mahatonga antsika misotro ny ran'i Jesosy hanala an'ireny, hanala an'ireny mba tsy hisy hampangany anao. Aleloia. Ka tsy hahafahany miditra intsony ao anatin'ny tenanao. Satria ny lapan'i Jesosy dia io fonao io. Ka sotroy ny ran'i Jesosy hanadio anao amin'izao fotoana izao. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Manadio ny fanahiko. Manadio ny fanahiko. Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny Ran'i Jesosy, sotroiko ny Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, tsy anananareo fahefana aho, tsy anananareo fahefana aho, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny Ran'i Jesosy. Miala ny semence rehetra ao anatiko ao, miala ny semence rehetra, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, manala ny tasy rehetra, manala ny tasy rehetra, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny Ran'i Jesosy, sotroiko ny Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, Riaba shekarababa, Yakaraba shekarababa, Yakaraba shekarababa, Yarabo shekarababa, Yakarabo shekarababa, Yakarabo shekarababa, Yarabo shekarababa, O karabo shekarababa, Yarabo shekarababa, Yarabo shekarababa, Yarabo shekarababa, Yarabo shekarababa, Yarabo shekarababa. Hallelujah. Hallelujah. Tsy tokony ranao Jesosy. Tsy tokony ranao Jesosy. Tsy tokony ranao Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. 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 Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Manadio ny fanahiko. Manadio ny fanahiko. Manadio ny fanahiko. Ran'i Jesosy. Ny devoly miafokafona rehetra. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy mandoro. Ranao Jesosy manadio. Manadio ny fanahiko. Manadio ny fanahiko. Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang je bois. Le sang de Jésus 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 je bois. Je bois le sang. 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 Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Je bois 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 le sang. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Mon âme boit le sang. Mon âme boit le sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Je bois le sang. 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 Mon âme boit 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 le sang. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Je bois le sang. Je bois le sang. Le sang de ta gloire. Le sang de ta gloire, Saint-Esprit. Le sang de ta gloire, Saint-Esprit. Descends. Descends. Alléluia. Jésus. Jésus. Je bois le sang. Le sang coule sur mes cheveux. Le sang coule sur mes cheveux. Le sang coule sur mes cheveux. Le sang. Hallelujah. Hallelujah. Efa avy nisotro ny ran'i Jesosy tsika. Angataka ny Fanahy Masina tsika, ny afon'ny Fanahy Masina ameno anao. Angatao ny afony ameno anao. Miala tsiny amin'ilay vidéo fa tsy mety. Je vois quand j'ai pris là, je vois les cheveux. Il y a un cheveu des gens qui tombent. Fais attention à tes cheveux. Fais attention à tes cheveux. Car ils ont pris aussi les cheveux. Ny volo ny voninahitrintsika vehivavy. Tandremo ny volonao. Tsy aririna fotsiny ny fato-bolo. Je vois quand j'ai pris là, je vois les cheveux tombent. Les cheveux tombent. Les cheveux tombent. Ny hosotra antsika dia amin'io volontsika io. Ny hosotra antsika dia amin'io voloantsika io na lehilahy na vehivavy. Izay mahatonga antsika vehivavy misaron-doha rehefa eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Satria misy hery sy fahefana ny hosotra eo amin'ny lohanao. Amen. Dia rehefa ianao zany mioko volo, tsy azo aririna fotsiny ny fatim-bolo, ils ont pris ça. Alain'izy ireo reny. Amen. Je ne sais pas comment le Saint-Esprit me montre ça. Alain'izy ireo. Mbola hivavaka antsika. Amen. Angatahantsika ny ran'i Jesosy amin'io lohantsika io. Angatahantsika ka ny volo rehetra izay nalain'izy ireo, entin'izy ireo any amin'ny monde des ténèbres, ny amin'ny volontsika, ny hosotra tokony azontsika ka nalain'izy ireo alohan'ny angatahantsika ny afon'ny Fanahy Masina. Angatahantsika ny ran'i Jesosy hanadio ny volontsika. Alléluia. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy amin'io voloko io. Ranao Jesosy ô. Arovy amin'ny ranao ny voloko Jesosy ô. Ny ranao amin'io lohako io Jesosy ô. Ny ranao Jesosy amin'io lohako io. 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 Ran'i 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 Jesosy amin'io voloko io. Ran'i Jesosy amin'io voloko io. Ianao niteny Jesosy ô fa ny voninahitrinay dia ny volo. Ka rakofo amin'ny ranao Jesosy ô ny volonay. Rakofo amin'ny ranao Jesosy ô ny lohanay. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy amin'io voloko io, amin'io voloko io. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Satria nanisa ny volon-dohanay dia fantatrao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô mandrakotra, ranao Jesosy ô, ranao mandrakotra ny volonay. Ranao Jesosy ô mandrakotra ny volonay. Ranao Jesosy ô, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, amin'io lohako io, amin'io voloko io, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, amin'io voloko io, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, korihina amin'io lohako, korihina amin'ny lohako, ranao Jesosy mandrakotra ny lohako, mandrakotra ny lohako, mandrakotra ny fisainako, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, haleloia. Amen, amen. Angatao afon'ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao. Angatao hameno anao. Mila mi-concentré tsara ianao. Angatao le hosotra. Angatao. Mila mibebaka aloha ianao raha tsy nibebaka teo an. Alohan'ny hidirantsika amin'ny combat spirituel. Satria raha ianao misy zavatra hitan'izy ireo aminao an, na mandroaka ianao an, dia sans effet, tsisy dikany. Amen. Fa raha nibebaka ianao an, dia amin'izay fotoana izay ianao afaka mandroaka an'izy ireo. Mangataka antsika ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina amin'io lohantsika io. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny lelantsika. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny tanantsika, amin'ny tongotrantsika, ny amin'ny tenantsika manontolo. Teneno ianao hoe fenoy ny afonao hoe izaho Fanahy Masinao. Fenoy ny afonao aho Fanahy Masinao. Afonao hidina eto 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 Fanahy Masinao. Midina ny afonao. Midina ny afonao Jesosy amin'ny lohako. Amin'ny lohako Jesosy ny afonao. Amin'ny tanako ny afonao Fanahy Masinao. Amin'ny molotro, amin'ny lelako, ka izay rehetra teneniko dia tonga afo, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina amin'ny tanako, afon'ny Fanahy Masina amin'ny tanako, afon'ny Fanahy Masina ny tongotro, ka izay rehetra toerana andehanako dia tonga afo, izay rehetra diavin'ny tongotro dia afo, izay rehetra Jesosy ô. Raiso ny tanako, raiso ny tanako dia tonga afo, afo mandoro, afo mandevona, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, midina eto amin'izao fotoana izao, midina mameno anay, midina mameno an'izao toerana izao, midina mameno an'izao video izao, ny afonao Fanahy Masina, miaro anay tsirairay avy, ny afonao Fanahy Masina midina eto, ny afonao midina eto Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, Afonao Fanahy Masina ô, midina eto ny afonao, midina eto ny afonao, mameno ny vatanay, mameno ny tenanay, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu, le feu de la gloire, le feu de Saint-Esprit, le feu de la puissance, remplis-moi ton feu, remplis-moi ton feu, le feu de Saint-Esprit, de ma tête à mes pieds, le feu de Saint-Esprit, le feu de ta gloire, le feu de ta puissance. Remplis-moi Saint-Esprit, remplis-moi Saint-Esprit, remplis-moi Saint-Esprit, remplis-moi Saint-Esprit, remplis-moi, remplis-moi, remplis-moi. Ton feu Saint-Esprit, ton feu Saint-Esprit, ton feu me remplit, ton feu m'envahit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit, de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds, ny afonao Fanahy Masina, Afonao Fanahy Masina amin'io lohako io, amin'io lelako io, amin'io masoko io, amin'io sofiko io, Afonao Fanahy Masina, Afonao Fanahy Masina amin'ny vatako manontolo, amin'ny tenako manontolo, amin'ny tanako, amin'ny tongotro, Afon'ny Fanahy Masina, Afon'ny Fanahy Masina, Afo mandoro, Afo mandevona, Afon'ny Fanahy Masina, hosotry ny afo, hosotry ny afo, Hery ny afo, hidina meno ahy, hidina meno ahy, hidina meno ahy, hidina meno ahy, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, Haleloia. Afafintsika ny afon'ny Fanahy Masina amin'ny toerana misy antsika, amin'ny trano misy antsika, afafazo ny afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina dia miaro sy mandoro ihany koa ny asan'ny fahavalo rehetra. Afonao Fanahy Masina ao amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina ao, amin'izao trano izao, amin'izao trano izao, afon'ny Fanahy Masina, any amin'ny toilette, any amin'ny chambre, any amin'ny lakozia, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, mikoriana amin'izao toerana izao, amin'izay rehetra ampiasaiko, ny internet, ny telephone, ny baffle, ny télévision, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, amin'izao toerana izao, amin'ny jiro, afon'ny Fanahy Masina, amin'ny courant ampiasaina, amin'ny fil ampiasaina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina miaro, afonao Fanahy Masina ô, ka izay rehetra noesoen'izy ireo amin'izao toerana izao dia efa tsy ambinina, fa ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, amin'ny plafond, amin'ny rivotra iainanay, afon'ny Fanahy Masina, amin'ny tolam-baravarana, amin'ny varavarankely, afon'ny Fanahy Masina, Afon'ny Fanahy Masina, Sesy, Afon'ny Fanahy Masina, Afon'ny Fanahy Masina, hidina eto ny Afonao Fanahy Masina amin'izao trano izao, amin'izao toerana izao, hirotsaka eto ny Afonao, hirotsaka eto ny Afonao, hirotsaka eto ny Afonao, tahaka nandatsahanao ny afo raha niantso Elia, dia hidina eto ny Afonao, hidina eto ny Afonao, ny Anao re Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba, Afon'ny Fanahy Masina, Afon'ny Fanahy Masina, mandoa ny asan'ny devoly rehetra, mandoa ny asan'ny asan'ny maizina rehetra, Afon'ny Fanahy Masina, Afon'ny Fanahy Masina, Afon'ny Fanahy Masina, mameno an'izao toerana izao. Alléluia. Mameno an'izao toerana izao ny Afon'ny Fanahy Masina. Alléluia. Ho tsapanao ny Afon'ny Fanahy Masina. Mameno ny vatanao ny afo. Ny afo, angataho satria izany ny batisa anaovan'ny Tompo anao raha mbola tsy nataony batisa amin'ny afo ianao. Angataho mba hataon'ny Tompo batisa amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Jaona mpanao batisa izy dia manao batisa amin'ny rano. Fa Jesosy kosa dia manao batisa antsika amin'ny afo. Na ny mpianatra alohan'ny hanao mission dia nahazo ny batisa ny afo. Amen. Nahazo ny batisa ny afo. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika mbola hangataka ihany ilay Fanahy Masina. Angatao ny Fanahy Masina hitsoka anao. Ilay rivotra, ilay rivotra mifofofo hitsoka hamelombelona anao. Izay rehetra maty, izay rehetra matimaty amin'ny fiainana ara-panahinao. Ho tsofin'ny Fanahy Masina izany hamelombelona anao. Alléluia. Jésus. Tsofy ao Fanahy Masina ô. Tsofy ao Fanahy Masina ô, tsofy rivo-baovao, tsofy rivo-baovao, tsofy rivo-baovao, rivo-baovao avy any ambony, avy any ambony, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi Saint-Esprit, une vent nouveau, une vent nouveau, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en mon âme, souffle en mon âme, souffle en mon âme, souffle en mon âme, tout ce qui est mort ressuscite encore Papa, tout ce qui est mort ressuscite encore Saint-Esprit, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi Saint-Esprit, de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi Saint-Esprit, de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds, souffle en moi ta puissance, souffle en moi ta gloire, souffle en moi, descends ici Papa ta puissance, souffle, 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 souffle à nous Papa, souffle à nous Saint-Esprit, souffle dans mon âme, dans mon cœur, dans mon esprit, dans mes pensées, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi Papa, que mes pensées vers toi, que mes pensées vers toi, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi Papa, souffle en moi, souffle Saint-Esprit, souffle Saint-Esprit, descends Papa, descends Papa, souffle à nous Saint-Esprit, souffle à nous Saint-Esprit, souffle à nous Saint-Esprit. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao angataho ny menaka ny diloilon'ny Fanahy Masina. Hameno anao ilay diloilon'ny Fanahy Masina. Raha ianao nandritra ny 30 andro hijanona eto hangataka ny herin'ny Fanahy Masina, dia hameno anao ny Tompo ary hanova ny fiainanao. Raha teto foana ianao nandritra an'izay fotoana izay. Raha vao tapatapaka dia tsy mety. Non, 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 raha vao ianao mila ny hosotra ny herin'Andriamanitra. Ny mpianatra tsy hisy hoe un jour nijanona aloha. Isan'andro. Isan'andro. Izay no mampisokatra ny lanitra dia midina ny afo, ny rivotra, ny diloilo anosoran'ny Tompo anao. Izay no lazaiko antsika omaly hoe izay ilay bouteille, tsika ilay bouteille. Dia mila feno, mila miakatra, mila miakatra ilay herin'ny Fanahy Masina ao anatinao. Mila mameno, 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 mameno anao. Fa raha vao un jour ianao tapaka dia mihena ilay Fanahy Masina miala. Mihamihena izany izy, mety hoe tsy hiala ao aminao, tsy hiala eo no eo, fa mihena. Dia mameno indray ianao manomboka départ zéro indray. Alléluia. Ka ataony diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina amin'io lohantsika io, hosoran'i Jesosy diloilontsika. Nandavoan'i Davida an'i Goliata, dia nahazosotra ny diloilo izy, nahazosotra ny diloilo. Alléluia. Diloilonao Fanahy Masina hosoro amin'io lohanay io. Ny diloilonao Fanahy Masina amin'io lohako io. Ny diloilonao Fanahy Masina amin'io lohako io. Diloilonao Fanahy Masina hosoro ny diloilonao, hosoro ny diloilonao zay, hosoro ny diloilonao zay Fanahy Masina, diloilon'ny hosotrao, diloilon'ny hosotrao amin'ny lohako, amin'ny vatako, hosoro ny diloilonao Dada ô, ny diloilonao ny hosotra, ny diloilo surnaturel, diloilo surnaturel Papa, amin'io lohako io, amin'io lohako io, hosotry ny diloilonao, hosotra ny diloilonao, hosotra ny diloilonao, hosotra ny diloilonao Fanahy Masina ô, amin'io lohako io, hosoro aho Dada ô, andavoako ilay fahavalo, hosoro aho Fanahy Masina ô, hosoro ny diloilonao, hosoro ny diloilonao, Diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, hanosotra anay, hanosotra anay, hanosotra anay, hosoro ny diloilonao izay Dada ô, ny diloilonao hanosotra anay, ny diloilonao hanosotra anay, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, amin'io lohako io, amin'io lohako io, diloilon'ny Fanahy Masina, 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 amin'io lohako io, amin'io lohako io, diloilon'ny herin'ny Fanahy Masina, herin'ny Fanahy Masina, amin'io lohako io, diloilonao Fanahy Masina, hanosotra ahy Ianao, hanosotra ahy diloilo Ianao, hanosotra ahy diloilo Ianao, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, amin'io lohako io, amin'io lohako io, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, amin'ny oloako io diloilonao Fanahy Masina, amin'ny oloako io diloilonao Fanahy Masina, amin'ny oloako io diloilo ny Fanahy Masina, Shekaraba, shekarababa, yekaraba, shekarababababa, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, amin'ny lohako, amin'ny tanako, amin'ny tongotro, amin'ny vatako, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, hidina hameno ahy, hidina hanosotra ahy, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, Jésus, diloilo ny Fanahy Masina, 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 remplis-nous, oins-nous, oins Papa, oins-moi Papa, une onction de huile fraîche, onction de huile fraîche, onction de huile fraîche, onction de huile fraîche, sur ma tête, sur ma tête, sur ma tête, onction d'huile fraîche, onction d'huile fraîche, sur ma tête, sur ma tête, onction d'huile fraîche, huile fraîche sur ma tête, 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 huile fraîche sur ma tête. Raha miteny amin'ny teny tsy fantatra ianao, dia afaka miteny amin'ny teny tsy fantatra ianao. Hanombo ny nofonao. Angataho ny Fanahy Masina hanombo ny nofonao. Hanombo ny nofonao, Fanahy Masina ô. Homboy ny nofoko, homboy ny nofoko, homboy ny nofoko, Fanahy Masina ô. Amin'ny hazo fijalianao Jesosy ô. Homboy ny nofoko, homboy ny nofoko ka tsy ny nofoko handefa Ianao, Fanahy Masina ô. Homboy ny nofoko, Fanahy Masina ô. Homboy ny nofoko, Fanahy Masina ô. Ny nofoko ho maty, ho nofoko hangina. Homboy ny nofoko, Fanahy Masina ô. Homboy ny nofoko, Fanahy Masina ô. Homboy ny nofoko, Fanahy Masina ô. Ny nofon'ny tahotra, ny nofon'ny henatra, homboy amin'ny hazo fijalianao, Fanahy Masina ô. Homboy amin'ny hazo fijalianao, Jesosy ô. Homboy amin'ny hazo fijalianao, ny nofon'ny tahotra rehetra, ny nofon'ny henatra, ny nofon'ny tsy fahasahiana, ny nofo rehetra, Jesosy ô, tsy avy aminao ny asan'ny nofo rehetra. Homboy amin'ny hazo fijalianao, homboy amin'ny hazo fijalianao, Fanahy Masina. Yaraba sekarababa, yaraba sekarababa, yarabo sekaraba sekarababa, yarabo sekaraba sekarababa, yarabo sekaraba sekaraba sekarababa, yarabo sekaraba karos keraba sekaraba sekaraba, yakarabo sekaraba sekaraba sekarababa, homboy amin'ny hazo fijalianao ny asan'ny nofo rehetra. Yaraba sekaraba sekaraba, yakarabo sekarabababa, oriaba sekarabababa, yarabo sekarabababa, yarabo sekarabababa, homboy ny nofoko, Fanahy Masina, homboy ny nofoko, Fanahy Masina. Haleloia, haleloia. Tsy afaka handresy ny fahavalo ianao raha ny nofo mandeha. Raha vao ny nofontsika mandeha, tsy mandresy tsika. Haleloia. Amin'izao fotoana izao, angataho ilay Fanahy fiton'Andriamanitra, ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Hosotra izany rehetrarehetra izany angatahanao, satria izy ireo dia manana hosotra ihany koa, ny mpamosavy, ny franc-maçonnerie. Mana ny grade-ny ireo. Mana magie, mampiasa magie, magie blanche, magie rouge, magie noire. Inona koa ny grade anananao? Inona ny hosotra anananao? Izay mahatonga antsika mila mangataka. Izay mahatonga antsika mila eo fanatrehan'ny Tompo foana. Mba hahazoantsika ilay hosotra. Haleloia. Angataho ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Meo ahy Jesosy ilay Fanahy fito avy aminao. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra izay niranao ety ambony tany Jesosy ô. Fenoy ahy Jesosy ny Fanahy fitonao. Fenoy ahy ny Fanahy fito avy aminao Tompo. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra manoloana ny seza fiandriananao. Fenoy aho Fanahy Masinao. Fenoy ilay Fanahy fito avy aminao. Fenoy ilay Fanahy fito avy aminao. Fenoy ilay Fanahy fito avy aminao Fanahy Masinao. Ilay Fanahin'ny fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, Fanahy mpanolotsaina, Fanahy fatahorana Anao, Fanahy mahery, Fanahy mahery, satria tsy nomenao Fanahy. Fanahy roa izahay, fenoy Fanahy fito avy Aminao izay Fanahy Masinao, fenoy Fanahy fito avy Aminao izay Fanahy Masinao, hosoa ilay Fanahy fito avy Aminao, hosoa ilay Fanahy fito avy Aminao, Fanahy manavaka amin'ny Fanahy samihafa, fenoy Fanahy Masinao, fenoy Fanahy Masinao, fenoy Fanahy Masinao, fenoy ilay Fanahy fito avy Aminao, fenoy ilay Fanahy fito avy Aminao, mama mama sekarababa, yekarabo sekarabababa, Fanahy fiton'Andriamanitra, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay, fenoy ilay Fanahy fito izahay, fenoy ilay Fanahy fito avy Aminao, ilay Fanahy fito avy Aminao, hameno anay, hameno anay, hanositra anay, Fanahy fito avy Aminao, Fanahy fito avy Aminao, ilay Fanahy fiton'Andriamanitra, mamenoa anay, mamenoa anay Fanahy Masinao, mamenoa anay, mamenoa anay Fanahy Masinao, Isekariaraboskeraba. Iaraboshekarabobosherarararara. Fenoy ilay Fanahy fito avy Aminao izay Dada ô. Fenoy ilay Fanahy fito avy Aminao. Ilay Fanahy fito avy Aminao. Araboshakaraboshakarababa. Yakaraboshekarabababababosherarararara. Yaraboshekarabashekarabobobosherarararara. Yaraboshekarabababosherarararara. Fanahy fito avy Aminao Tompo ô, Fanahy fito avy Aminao Dada ô, Fanahy fito avy Aminao amenoa anay, amenoa anay Fanahy Masina ô, amenoa anay Fanahy Masina ô. Angataka antsika hisy sabatra, omen'i Jesosy sabatra ianao, anapahanao ny lohan'izy ireo, ilay sabatra. Satria ilay Tompon'ny sabatra dia ilay Jesosy. Haleloia. Jesosy malala ianao dia niteny izay mangataka dia omena, izay mitady dia mahita. Eto izay Tompo malala dia mangataka ilay sabatra avy aminao. Ilay sabatra ilay fiadiana avy aminao. Hoentinay Tompo malala ô, handringananay sy handrodananay ny fahavalonay. Mila ilay sabatra avy aminao izay Dada ô. Mila ilay sabatra avy aminao zay Dada ô. Omeo lay sabatra avy aminao zay. Omeo lay sabatra avy aminao zay Fanahy Masina ô. Lay sabatra ao Fanahy Masina ô. Lay sabatra ao Fanahy Masina ô. Lay sabatra avy aminao Fanahy Masina. Sabatry ny Fanahy, lay sabatry ny Fanahy, lay sabatry ny Fanahy, lay sabatry ny Fanahy. Jésus, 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 Jésus. La puissance de l'épée de l'Éternel, l'épée de l'Éternel, l'épée de l'Éternel, l'épée de Dieu des armées, l'épée, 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 l'épée. Donne-moi, papa, ton épée. Donne-moi ton épée, papa. Donne-moi ton épée, papa. Pour couper leur tête, pour couper leur tête, leurs mains, leurs pieds. Donne-moi, papa. Donne-moi ton épée, papa. Donne-moi ton épée, Saint-Esprit. Donne-moi ton épée, Saint-Esprit. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika hiantso an'i Jesosy. Antsoy Jesosy hiaraka aminao. Satria tsy ho resintsika mihitsy io fahavalo io raha itsika ihany no mandeha. Satria manana hery ihany koa izy ireo. Manana hery. Antsoy Jesosy amin'izao fotoana izao hanjaka ao anatinao. Satria Izy no velona ao anatinao, anjakao, antsoy Izy hanjaka, ho mpanjaka ny fonao io, ho mpanjaka anao, ho mpitarika anao, tsy ianao intsony mandeha fa Izy, tsy ianao intsony velona fa Jesosy, antsoy Izy amin'izao fotoana izao, antsoy Izy hiaraka amintsika, Aleloia. Jesosy malala ô, miantso Anao izay amin'izao fotoana izao, Jesosy ô avia, avia Jesosy ô hanjaka ato anatinay, avia Jesosy ô ho mpanjaka ny fonay Ianao, avia Jesosy ô, Ianao no hanjaka ato anatinay Jesosy ô, Ianao no hanjaka Jesosy ô. Avia Jesosy ô, manjakà amin'izao toerana izao Ianao, manjakà amin'izao chaîne YouTube izao Ianao, manjakà aminay tsirairay avy Ianao, anjakao ny fonay, anjakao ny fisainanay, anjakao ny lelanay, anjakao izay Tompo malala ô, ka ny tananay ho tananao, ny tongotray ho tongotrao, ny masonay ho masonao, ny sofinay ho sofinao, ny lelanay ho lelanao, Fanahy Masinao, manjakà, manjakà Dada ô, que ton règne vienne, que ton règne vienne. Viens René papa, viens René. Papa. Viens régner au milieu de nous. Viens au milieu de nous, Papa. Viens dans nos cœurs. Viens dans nos cœurs. Viens, Papa. Prends ta place, Saint-Esprit. Prends ta place, Papa. Viens régner, Papa. Viens régner, Jésus. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ato anatinay. Manjakà Jesosy ô. Hiaraka aminay raha hiady izay. Miaraka aminay Ianao Jesosy ô. Ho mpanjakanay Ianao. Hampandresy anay Ianao. Avia Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Manjakà amin'izao toerana izao. Manjakà Jesosy aminay. Manjakà Dada Malala ô. Ka tsy izay intsony ny velona fa Ianao. Tsy izay intsony ny velona fa Ianao. Jésus. Tsy izay intsony velona fa Ianao. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy eto Ianao. Manjakà aminay tsirairay avy izay tonga eto Dada ô. Eh Jésus, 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 Jésus. Jésus le roi des rois. Il est roi des rois, il est seigneur des seigneurs. Jésus le roi des rois, il est roi des rois. Il est roi des rois, il est roi des rois. Il est roi des rois, mpanjaka ny mpanjaka. Tompon'ny tompo, azy ny fandresena, azy ny hery, azy ny laza. Manjakà Dada ô, manjakà Papa. Que ton règne vienne, que ton règne vienne. Viens régner dans mon cœur, dans mon âme, dans mon esprit. Viens régner Papa, que ton règne vienne. Viens régner dans mon corps. Viens régner Papa, viens régner Papa, viens régner Papa. Ianao no hanjaka Jesosy aty anatinay, fa tsy ilay fahavalo. Ianao no hanjaka Jesosy, Ianao no hanjaka manomboka izao. Ianao no hitarika anay, Ianao no mpiady maherinay. Jésus, manjaka Jesosy. Alléluia. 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 Amin'izao fotoana izao tsika handroaka antsika ny asan'ny fahavalo. Handroaka antsika ny fanahin'ny famosaviana. Ny mpamosavy aloha voalohany indrindra roahantsika. Alléluia. Tsy hoe tsika malaina an'izy ireo. Tsika tsy malaina an'izy ireo. Tiantsika koa izy ireo ho voavonjy tahaka antsika. Fa ny asan'izy ireo, ny asan'ny maizina izay ataon'izy ireo, amen, no roahantsika eto. Alléluia. Ny asan'ny maizina izay ataon'izy ireo no roahantsika eto. Amen. Raiso ny fiadiana sy ny hery izay nihazonao teo an. Satria ny Andriamanitra antsika dia mpiady maherintsika Izy. Mpandresy ianao. Mpandresy izaho sy ianao. Amen. Efa antsika dera anankiray dia dia mandroaka antsika ny fanahy famosaviana. Tsy ho ao anatinao mihitsy izy, tsy hanjaka ao anatinao. Amen. Tsy hanjaka ao anatinao izy. Jesosy no manjaka hampandresy anao androany. Alléluia. Aza manaiky ampiasainy intsony. Alléluia. Aza manaiky ho ampiasainy intsony ianao. Jesosy malala. Izay indray handroaka ny fanahy famosaviana rehetra. Ny fanahy famosaviana rehetra, ny mpamosavy rehetra Jesosy eo. Na aiza na aiza ny fiaviany. Na avy any amin'ny firenena io, na avy any amin'ny village misy ahy Jesosy eo, na amin'izao quartier izao Jesosy eo. Je vais envoyer ton feu papa maintenant. Ny afonao Jesosy eo, ilay afonao mandoro Jesosy eo. Andoro ny asan'izy ireo, andoro ny fongaretan'izy ireo, andoro izy ireo tsy mibebaka izy ireo Jesosy malala. Haleloia, haleloia. Ianao ilay mpiady mahery Jesosy eo. Ampandresy anay Ianao amin'ity andro androany ity. Ampandresy anay Ianao Jesosy eo ny fahavalonay. Haleloia. Ny afonao anto Jesosy ô, ny mpamosavy rehetra, izay rehetra ao anatin'ny famosaviana, izay rehetra ao anatin'ny famosaviana, na avy aiza na avy aiza ny misy azy, na avy aiza ny firenena niaviany, ka manafoka anay Jesosy ô, manafoka anay Tompo malala ô, na manodidina anay, na amin'izao quartier izao, ny afonao manontolo, ny afonao manontolo, ny afonao manontolo, ny afonao mandrava, ny afonao manontolo. Soja ny asa maizina rehetra atao izy ireo, ny tafika rehetra atao izy ireo Jesosy ô. Izay rehetra manafika anay kitady hipetraka ao anatinay Jesosy ô, dia efa roako amin'ny anaran'i Jesosy, roako amin'ny anaran'i Jesosy. Miala miongotra ny asanareo, rava ny asanareo, raraba sekarabababa, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy ny asa maizina rehetra, ny firongan'entanareo rehetra, ny asa malotonareo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Harabo sekarabababa. Rava ny asanareo any an-davaky ny helo. Rava firongan'entanareo rehetra. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny avion ampiasainareo, ny fiaramanidina ampiasainareo, dia Torana ny ran'i Jesosy, torana ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandraraba sekarabababa, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy j'envoie ton sang baba, j'envoie ton sang baba, le sang de l'agneau est brûlé, le sang de l'agneau est brûlé, le sang de l'agneau qui vont paralyser, qui ne va bouger, qui sont paralysés, qui sont condamnés, au nom de Jésus qui vient de Nazareth. Jésus. Ny nofon'izy ireo Jesosy ô, ho may amin'ny afonao. Ny nofon'izy ireo may amin'ny afon'i Jesosy, may amin'ny afon'i Jesosy. Mandoro anareo, mandrava anareo, mandroda ny asanareo, rava ny asanareo. Raba sekarabababa. Yarabo sekarabababa. Jésus, Jésus. Ils sont partout papa. Na aiza na aiza izy ireo Jesosy ô. Na aiza na aiza ny toerana misy azy ireo. Manavoka anay Jesosy ô. Ao ny tsy fantatray. Ao ny fantatray Jesosy ô. Ao anatin'izany Tompo malala ô. Ny afonao manontolo an'izy ireo. Ny afonao manontolo an'izy ireo. Ny afonao manontolo an'izy ireo. Mandrava ny asan'izy ireo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo. Firongan'entanareo. Rava sekarabababa. Jésus, Jésus, Jésus. Puissant. Il est puissant, il est puissant, il est Dieu des armées, il est Dieu au-dessus de tout, il est Dieu de l'éternel. Que ton feu tombe maintenant, Seigneur Jésus. Les feux tombent dans leur corps, les feux de son esprit, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus, les brûler, les brûler, les briser, les œuvres, brûle au nom de Jésus, brûle au nom de Jésus. Je prends l'épée, l'épée de l'éternel, les couples et la tête au nom de Jésus. S'ils ne le peuvent pas, s'ils n'ont pas repenti, l'épée de l'éternel vous frappe. L'épée de l'éternel vous frappe. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ny asa matinareo rehetra, izay mampijaly ny zanak'Andriamanitra, izay mampijaly ny zanak'Andriamanitra, efa rodana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo rehetra, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, ny afon'ny Fanahy Masina mandrava ny asanareo, ny afa- ny araba sekaraba, ny asan'ny famosaviana rehetra, ny mpamosavy rehetra, na avy aiza izy manidina, na avy aiza izy manidina manafika anay, na aiza ny afenany amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao, na amin'ny tafontrano, na aiza na aiza, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandrava, ny afonao mandoro Jesosy, ny asa maizina izay ataon'izy ireo. Alléluia. Maintenant chassez-les. Alléluia. Roaho raha izy mampiasa anao. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy tsy hampiasa anao. Amiko izao hoe izaho tsy hampiasa anareo intsony. Manomboka izao izaho tsy hiraha anareo intsony hoe izay mampiteniteny foana anao, izay mampandainga anao, izay mampanao tifana anao. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy satria nomena hery sy fahefana ianao. Miala ato amin'ny fanahiko ianareo. Haleloia. Izy ireo mipetraka ao amin'ny fanahy. Mampiasa ny fanahinao. Izay ilay hoe ilay vehivavy mipetraka ao anatinao. Ilay fanahy ratsy mipetraka ao anatinao. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Mahatonga anao. Mahatonga anao tsy mety miala amin'ny zavatra izay ohatra hitanao tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Izy ireo no manjaka mi-guider anao. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy anananao fahefana intsony izaho. Izaho hoe tsy anananao fahefana fa efa zanakin'i Jesosy. Tsy ananao fahefana aho. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Roahako amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny fanahiko anareo. Miongotra amin'ny fanahiko anareo. Miala amin'ny fanahiko anareo. Tsy anananareo fahefana. Tsy rahanareo aho. Rava, misaraka aminareo amin'ity andro androany ity. Misaraka aminareo amin'ity andro androany ity. Rava, rava ny fahatezerana, fihatsaram-belatsihy, ny fialonana, fankahalana, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Miala, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Mandeha araka ny sitrapon'i Jesosy aho manomboka izao. Mandeha araka ny sitrapon'ny Fanahy Masina aho manomboka izao. Rava ny asan'ny nofo, rava ny asan'ny nofo. Izay rehetra ampiasainareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Miala ao anatin'ny fanahiko, miongotra ao anatin'ny fanahiko, miala tao amin'ny fanahy ratsy rehetra, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Jésus. Haleloia. Mbola ao anatin'ny fandroanana sy ny famosaviana foana tsika. Izy ireo mandeha any amin'ny fasana. Mandia eny amin'ny fasana izy ireo. Haleloia. Manao rakitra izy ireo eny amin'ny fasana. Manao rakitra. Io vola alain'izy ireo, le bonheur antsika, le vola antsika, misy le vola hoe fitahiana omen'i Jesosy antsika, alain'izy ireo. Reny entin'izy ireo eny amin'ny fasana, andihizan'izy ireo, anaovan'izy ireo rakitra. Ils ont bloqué les finances. Bloqué-n'izy ireo ny finances-tsika amin'izao fotoana izao tsika. Handrodana ny asany izy ireo. Na izy ireo mandeha any amin'ny fasana. Haleloia. Tsy ambony herin'i Jesosy izy ireo. Jehovah Jesosy. Amen. Alléluia. Ils vont courir, ils vont fuir au nom de Jésus. On va envoyer les fers au nom de Jésus. Alléluia. Seigneur Jésus, ton feu descend. Ton feu descend, Papa. Ton feu descend, Papa. Sorti en colère pour ton âme. Alléluia. Zay rehetra bloqué Jesosy amin'ny fiainako. Zay rehetra nangalariny Jesosy amin'ny fiainako. Na vola io, na asa io, na vady io. Ninina Jesosy nentin'izy ireo eny amin'ny fasana. Ka nandizan'izy ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Mandoro ny asanao rehetra. Jésus, Jésus, le feu de Saint-Esprit, vous brûlez, vous brûlez, je vous chasse par l'épée de l'Éternel. L'épée de l'Éternel vous frappe au nom puissant de Jésus. Vous qui êtes dansé dans les cimetières, vous qui êtes dansé dans les cimetières, j'envoie les feux maintenant, j'envoie les feux dévorants, les feux dévorants, au nom de Jésus, au nom de Jésus, que votre pied brûlé, votre pied brûlé, votre pied brûlé, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, je vous chasse, je vous brûle, je vous détruis par les feux de l'Éternel, par les feux de l'Éternel, par le sang de Jésus, paralyse les papas, paralyse les papas qui vont rester dans cette cimetière, qui vont rester sans bouger, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, tout ce qu'ils ont volé, tout ce qu'ils ont volé, tout ce qu'ils ont volé dans ma vie, au nom de Jésus, les brûler leurs œuvres, papa. Et j'ai récupéré tout ce qu'ils ont volé. J'ai récupéré les blocages vont ouvrir. Tous les blocages vont ouvrir au nom de Jésus. Tous les sorciers qui dansent dans les cimetières, papa. Ton feu les brûler. Ton feu les brûler. Ton feu les brûler. Rabase karababa. Rabase karababa. Oria baba baba. Hera bobo bobo. Tous les yeux mystiques qu'ils ont mis regardez maintenant. J'envoie les feux les brûler. Les feux les brûler. Les feux les brûler. Alléluia. Eny amin'ny fasana izy ireo miantso devolin'ny fahafatesana. Eny amin'ny fasana izy ireo manozona ny fiainantsika amin'ny anaran'i Jesosy raha vao amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Zay rehetra tena izy ireo miverina any amin'izy ireo. Zay rehetra tena izy ireo miverina any amin'izy ireo. Sois en colère toi pour ton âme. Alléluia. Miadio ho an'ny fanahinao. Fa zay rehetra nalain'izy ireo miverina aminao zany. Fa izy ireo kosa zay rehetra niteneniny dia miverina any amin'izy ireo. Miverina amin'izy ireo ny ozona rehetra tenenin'izy ireo. Alléluia. Jesosy malala. Izy ireo eny amin'ny fasana mandihy. Misy ny akanjo. Misy ny akanjon'olona entin'izy ireo. Dikan'izay izy manozona le olona sady mandihy eo amin'ny fasana. Manitsakitsaka le akanjon'olona. Alléluia. Dikan'izay manapotika le fiainan'olona izy. Na ny sarin'le olona entiny amin'ny fasana andihizana. Harabababa. J'envoie les feux. J'envoie les feux. Tout ce qui prend mon photo, mon nom, mes habits, où soit ma famille, où soit ma famille que vous avez prenez, j'envoie les feux au nom de Jésus. J'envoie les feux les brûler. Les bien les brûler. Les bien les brûler. Par la puissance de paix, par la puissance de sang, par la puissance de feu, par la puissance de feu, par la puissance de feu, de le sang de l'agneau. Les pieds ne peuvent pas marcher au nom de Jésus. Les pieds ne peuvent pas marcher au nom de Jésus. J'envoie les feux dévorants. J'envoie les feux dévorants. Les feux qui vont tomber aujourd'hui. Ils vont tomber aujourd'hui. Ils vont tomber. Ils ont marché dans les cimetières nus. Ils vont rester au nom de Jésus. Par les feux de l'Éternel. Par les feux de l'Éternel. Où ils ont bloqué nos vies. Où ils ont pris dans les cimetières. Où ils ont parlé mal de nos vies. Au nom de Jésus. Que cette malédiction retourne vers eux. Retourne vers eux les malédictions. Jésus. Retourne vers eux les malédictions. Retourne vers vous les malédictions. Au nom de Jésus, j'envoie les malédictions vers vous et les bénédictions venues vers moi. Les bénédictions venues vers moi. Jésus. Zay rehetra nanozonana izy ireo ny fiainako Jesosy. Zay rehetra nalainy izy ireo ny fiainako Jesosy. Tsy isambina zany fa velona ty amiko Jesosy. Fa zay rehetra momba. Izy ireo, teny rehetra naloaky ny vavan'izy ireo, Jesosy ô, miverina any amin'izy ireo, flesy rehetra alefan'izy ireo, miverina any aminareo amin'ny anaran'i Jesosy, miverina any aminareo amin'ny anaran'i Jesosy, miverina any aminareo amin'ny anaran'i Jesosy, miverina any aminareo amin'ny anaran'i Jesosy. Ny démon rehetra antsoinareo, démon ny fahafatesana, devoly fahafatesana antsoinareo tsisy ambinina, na amin'ny ankohonako izany, na amin'ny tenako izany, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny cimetière omaninareo. Jésus. Tous les condamnations de la mort, c'est la nuit par la puissance de sang de l'agneau. Toutes les préparations des maladies, c'est 2024. J'annule, j'annule par la puissance du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. J'annule soit dans ma famille, c'est l'annule en la puissance de Jésus. C'est l'annule en la puissance de Jésus. J'ai dit là, par la puissance de mon Jésus. J'ai dit au nom de Jésus, sans effet votre parole, sans effet votre condamnation, sans effet votre incantation. Au nom de Jésus, ce matin, sans effet, c'est vous va coller dans cette cimetière. Vous collez dans les lits, vous collez au nom de Jésus. Alléluia. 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 Amen, amen, amen. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Mbola ao anatin'ny fanefamisaviana ihany tsika. Mbola ao anatin'ny fanefamisaviana ihany tsika. Roatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Foanantsika amin'ny anaran'i Jesosy ny asan'izy ireo. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra any amin'ny camp-n'izy ireo. Any amin'ny toerana andehanan'izy ireo. Manana toerana ivoriana izy ireo. Soit tu as brutal, tu as les feux, tu as le sang, tu as la puissance, tu as l'épée. Alléluia, utilise tout ça. Utilise pour les frapper au nom de Jésus. Alléluia. Ils sont mauvais. Amen. Tompo indray. Jesosy malalo etsy ay Tompo malalo dia androka ny asan'ny famosaviana rehetra izay rehetra any anatin'ny camp-ny mpamosavy rehetra Jesosy na avy aiza ny firenena misy azy na avy aiza izy ireo tsy mitsitsy izy ireo tsy mitsitsy na avy aiza na avy aiza izay hitan'izy ireo dia arodana izy ireo tsika koa tsy mitsitsy na izy avy aiza na avy izy avy aiza. Halleloia, na aiza na aiza ny vorian'izy ireo anaovan'izy ireo réunion, na aiza na aiza, on va les entrer par la puissance de son Jésus, on va entrer par la puissance des feux, on va envoyer les feux, on va envoyer les sangs, on va aller frapper par l'épée de l'Éternel. Ny sabatra ny Jesosy hamotopotoka zao tapatapaka ny lohany izy ireo, ny biby rehetra ampiasain'izy ireo, ny saka, ny alika, ny bibilava ho tapatsika amin'ny sabatra maheran'i Jesosy. Halleluia. Jesosy malalo etsy Jesosy dia hiditra any amin'ny camp-ny izy ireo, any amin'ny toerana misy an'izy ireo Jesosy, na aiza na aiza ny toerana misy an'izy ireo, na any anaty rano, na any amin'ny fasana, na any anaty ala, na aiza na aiza Jesosy, na any anaty trano Jésus. Alléluia. J'envoie les feux maintenant, les feux, les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux dans leur camp, papa. J'envoie les sangs maintenant. Comme ils sont entrés dans ma maison, je vais entrer dans leur camp aussi. Je vais entrer dans leur camp aussi. J'envoie les feux au nom de Jésus. J'envoie les sangs au nom de Jésus. J'envoie les sangs au nom de Jésus. J'envoie les sangs dans votre quartier. J'envoie les sangs dans votre quartier, dans votre maison. J'envoie les sangs de Jésus. J'envoie les sangs de Jésus. J'envoie les feux de l'Éternel. J'envoie où ils ont fait les réunions, où ils ont retourné dans leur maison. J'envoie les feux au nom de Jésus. J'envoie les feux et les sangs au nom de Jésus. Et tout ce que vous avez volé, c'est la race. C'est la race. C'est la race. Au nom puissant de Jésus. Maintenant, tous les animaux qu'ils ont utilisés, papa, je prends l'épée. L'épée les coupe la tête. Je coupe la tête des serpents. Je coupe la tête des chats. Je coupe la tête des chiens. Je coupe la tête dans le puissant de Jésus. Et ils vont paralyser, coller au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Arabababababa. Yerabobobo. Ils vont confisquer eux-mêmes, papa. Izy ireo ihany fampihinana, izy ireo ihany fampihinana, izy ireo ihany fampiady. Amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny teny rehetra naloaka ny vavanareo amin'ny anaran'i Jesosy. Tapenako amin'ny anaran'i Jesosy. Seraneno au nom de Jésus. Ny fiampangana rehetra, fiampangana lainga rehetra, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Fiampangana lainga alefanareo maninareo, ravako arodako amin'ny anaran'i Jesosy. Harodako ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Mpiara Nazareth. Jésus. Arabos. Yerabobos. Tous les ciels et ceux qui ont utilisé, papa, ton épée les coupe la tête, la main. Je les coupe en petits morceaux au nom de Jésus. Je les coupe, je les coupe, je les coupe, je les coupe, je les coupe. Alléluia. Alléluia. Jésus, merci Jésus. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy ny olona rehetra ampiasain'izy ireo, ny franc-maçonnerie, ny occultisme, ny magie rouge, ny magie blanc, ny magie noir izay rehetra anatin'izany, na grade inona misy azy, na démon avy aiza no ampiasainy, na izy mille démons, na izy 2000 démons, ambonin'ny Andriamanitra tsika zany, ambonin'io Jesosy tsika io zany. Jesosy tsika dia mahery mihoatra an'izany. Jesosy tsika dia manana miaramila be dia be. Alléluia. Manana miaramila be dia be, manana anjely be dia be. Quand tu parles, il envoie. Quand tu parles, il est là. Il est au-dessus de tout. Il descend les frappes, il descend les détruisent, il descend les frappes, tous les francs-maçons, tous les illuminati, occultisme, croix rouge, même il est dans les degrés, les 1000 démons, ou sont 2000 démons qui l'accompagnaient, mais Jésus accompagnait, il accompagnait tous les armées au ciel, les frappes au nom de Jésus. Alléluia. Les détruisent, les frapper leurs yeux au nom puissant de Jésus. Qu'ils ne voient pas au nom de Jésus. Qu'ils ne voient pas au nom de Jésus. Tous les francs-maçons, tous les calebasses, tous les marmites qu'ils ont utilisées, les bouteilles, les miroirs, je les frappe par le nom de Jésus. Je les frappe par le sang de l'agneau, le sang de Jésus. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, les frappes, ils ne voient pas. Ils sont aveuglés aujourd'hui. Ils sont aveuglés aujourd'hui. Leur puissance est ôtée. Leur puissance est ôtée. Leur trône, leurs autels, je renverse. Je renverse dans le puissant de Jésus. Renverse les papas, leur trône. Jésus, Jésus, leur trône tombe, leur trône tombe. Où ils sont, quelle puissance? Il n'a pas puissance. Jésus, la puissance, sa puissance au-dessus de tout. Sa puissance au-dessus de tout. Il est Dieu tout-puissant. Il est Dieu tout-puissant. Il est feu dévorant. Quand il dit, il a envoyé sauver les temps verrés. Ils sont fuis. Ils ont fui au nom de Jésus. Tous les magies qu'ils ont utilisés, c'est dans les pieds de Jésus-Christ. Jésus écrase leur tête. Jésus écrase leur force. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, j'envoie les feux dans les miroirs que tu as utilisés, les calebasses que tu as utilisés, les miroirs que tu as utilisés, les caméras, la télévision, les satellites, tout ce qui me contrôle. J'envoie les feux, j'envoie les feux dévorants, les feux dévorants. Brûlez Baba, brûlez Baba, brûlez Jésus, brûlez Baba, brûlez au nom de Jésus qui s'est de Nazareth. Alléluia. Leur force l'a annihilée. Leur force sans effet au nom de Jésus. Alléluia. Vous qui m'appelez, minute, seconde dans mon téléphone. Tout ce qui est dans les occultismes, tout ce qui est dans les francs-maçons, que vous m'appelez au nom de Jésus. J'envoie les feux de son esprit. J'envoie les feux au nom de Jésus. J'envoie les feux au nom de Jésus. Ne m'appelle plus au nom de Jésus. Ne m'appelle plus au nom de Jésus. Alléluia. Je n'ai pas peur de rien. Au nom de Jésus. Je n'ai pas peur de votre magie. Au nom de Jésus, car Dieu est au-dessus de tout. Dieu est au-dessus de tout. J'envoie les feux. J'envoie les feux. Que votre téléphone tombe au nom puissant de Jésus. Votre parole sans effet. Alléluia. Jésus. Ne me contrôle pas. Ne me contrôle pas. Vous tombez un par un au nom de Jésus. Vous tombez un par un. Vous envoyez votre argent là. Vous tombez un par un au nom de Jésus. Je vous dis au nom puissant de Jésus. Car je sais où vous êtes. Je sais où vous me regardez. J'envoie les feux au nom de Jésus. J'envoie les feux au nom de Jésus. Alléluia. Le sang de Jésus vous paralyse. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau. Alléluia. Repends-toi, repends-toi. Alléluia. Arrêtez de faire du mal des gens. Arrêtez au nom de Jésus. Et le feu tombe vers vous. Au nom puissant de Jésus. Votre attaque, minute, seconde, sans effet au nom de Jésus. Annihilé au nom de Jésus. Alléluia. Par la puissance du Saint-Esprit. Par la puissance de Dieu des armées. Il voit tout. Il connaît tout. Au nom de Jésus. Votre force, Dieu va annihiler là. Dieu va la annihiler. Et un peu de temps au nom de Jésus. Alléluia. Que ton feu, papa, tombe. Que ton feu tombe. Où soit et dans leur maison qui me regarde. Leur feu, le feu, leur feu là. C'est au nom puissant de Jésus. C'est au nom puissant de Jésus. Que le feu dévorant descend sur vous au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen. Androaka antsika ny fanahy fahafatesana. Androaka antsika ny fanahy fahafatesana. Fanahy mitondra aretina rehetra 2024 zao arovy ny tenanao amin'ny rano Jesosy. Arovy ny tenanao amin'ny rano Jesosy. Alléluia. Alléluia. Eto Jesosy dia androaka ny fanahy fahafatesana. Androaka ny fanahy mitondra aretina rehetra izay foron'ny fahavalo rehetra Jesosy dia efa foananay amin'ny anaran'i Jesosy. Foananay ny aretina fonoron'izy ireo. Foananay tsy ambinina aza manaiky ianao satria tempolin'ny Fanahy Masina. Tempolin'ny Fanahy Masina izany tsy manaiky hipetrahana aretina. Tempolin'ny Fanahy Masina izany tsy manaiky handevina aretina. Haleloia. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy ny aretina rehetra forononareo. Ravako amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Ny fasana rehetra omaninareo. Cimetière rehetra omaninareo. Rava amin'ny herin'ny Fanahy Masina zany. Rava amin'ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina zany. Je l'écrase au nom puissant de Jésus. Les marteaux de Saint-Esprit les frappent et les détruisent en petits morceaux. Et leurs papiers qu'ils ont me condamné ou ma famille ou mes parents, ils ont condamné. Je prends votre papier là, les brûler dans les feux de Saint-Esprit. Brûlez au nom de Jésus. Brûlez au nom puissant de Jésus. Alléluia. Votre écriture là sans effet. Et votre miroir là ne voit pas nos visages. Car nous avons le sang de Jésus. Nous avons le sang de l'agneau. Alléluia. Vous ne me voyez pas au nom de Jésus. Et vous ne me voyez pas aussi. Ma famille. Protège ma famille, Seigneur. Protège ma famille, Papa. Protège tous tes enfants dans le monde entier. Protège, Papa, par ton sang. Protège, Papa, par ton sang. Car ton sang est puissant. Ton sang est puissant. Alléluia. Alléluia. Saotra Fanahy Masina. Saotra amin'ny fandresena omenao. Saotra amin'ny hery omenao. Saotra Jesosy malala. Satria tsy hery avy aminay izany fa avy aminao. Ianao no mandavo ny fahavalonay. Ianao no mandrava ny fahavalonay. Ianao no nampiroda ny mandan'i Jeriko Jesosy ao. Naniraka anjely ianao niaraka amin'i Josoa. Zany ihany koa mandrava Jesosy ao. Ny blocage sy ny rindrina rehetra manefitrefitra anay Jesosy ao. Ny hazo rehetra manefitrefitra anay Jesosy ao. Efa ravainao zany, efa kapainao zany, efa hodoranao zany Jesosy ao. Amin'ilay herinao, amin'ilay herinao. Haleloia. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Haleloia. Amin'izao ianao dia mivavaha ianao mangataka ny Tompo hoe izao Jesosy ô, andeha amin'ny fahamasinanao manomboka izao, andeha amin'ny fahamarinanao manomboka izao. Satria ianao a, efa zanaky ny Jesosy, dia ny lalan'i Jesosy no arahanao. Ary tsarovy fa rehefa mandroaka ny devoly rehetra ianao dia mitandrina amin'ny lalanao, mitandrina amin'ny fahamasinanao, satria raha vao ahitany irika, haleloia, dia hanimba ny ara-panahinao izy hanapotika anao. Ka angataho Jesosy, tany mafy aza Jesosy andeha amin'ny fahamasinana hatrany, tany mafy aza Jesosy andeha amin'ny fahamarinana hatrany. Haleloia. Jesosy malala ô, tany mafy zay Jesosy andeha amin'ny fahamasinanao. Tany mafy zay Jesosy tsy mivilivily andeha amin'ny fahamarinanao. Tany mafy zay Jesosy azony mafy. Azony mafy andeha amin'ny lalana na dia tery ara Jesosy ô. Azona Jesosy ô. Azona andeha amin'ny fahamasinanao. Azona andeha amin'ny fahamarinanao. Tsy hatahotra olona, tsy ho menatra olona, tsy hangovitra olona fa hatahotra anao. Anao ilay Jesosy Kristy Tompo. Ianao no manary any amin'ny helo. Ianao no manary ny olona any amin'ny helo Jesosy ô. Ka ianao no tokony atahorana voalohany indrindra. Ianao no tokony atahorana sy angovitana Jesosy ô. Ka ampianaro izay andeha amin'ny fahamarinana foana. Jesosy ampianaro izay andeha amin'ny fahamasinanao foana. Mitenena aminay Jesosy ô raha vao mivily lalana izay. Mitenena aminay raha vao mivily lalana Jesosy ô. Tany mafy izay, tany mafy izay Jesosy ô. Andeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinanao. Haleloia. Amin'izao fotoana izao angataho Jesosy. Angataho amin'i Jesosy hitombo ny finoanao. Angataho amin'i Jesosy hitombo ny fitiavanao Azy. Angataho amin'i Jesosy hitombo ny fahatahoranao Azy. Haleloia. Rehefa anao matahotra Azy dia manaraka ny fitsipikany. Jesosy malala ô, ampitomboy ny finoako Anao. Jesosy ô, ampitomboy ny fatahorako Anao Jesosy ô. Hihamasina, hihamasina, hihamarina izay amin'ity taona vaovao ity. Andeha amin'ny fahamarinanao bebe kokoa izay. Andeha amin'ny fahamasinanao bebe kokoa izay. Ampitomboy ny finoanay Jesosy ô. Ampitomboy ny fatahoranay Anao. Ampitomboy Jesosy ô ny fitiavanay Anao Jesosy ô. Hiredareda ato anatinay ny fitiavana Anao Jesosy ô. Andeha amin'ny fahamarinana hatrany, fahamasinana hatrany. Tanjona ho any Aminao Jesosy ô. Tanjona ho any Aminao Jesosy ô. Hazony mafy izay, hazony mafy izay tsy hivadika Aminao Jesosy ô. Hazony mafy izay tsy hisaraka Aminao. Aleloia. Ampitomboy Jesosy ô, ampitomboy ny finoana Ianao. Mila mitombo ny finoanay Jesosy amin'izao vaninandro farany izao. Mila mitombo ny fatahoranay Anao. Mila mitombo ny fankatoavanay Anao Jesosy. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen, amen. Tiako ho an'i Jesosy tsika. Tiako ho an'ny Tompo tsika. Amen, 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 amen. Resy ny fahavalontsika, nandray teny tsika, nisakafo ny teny tsika. Haleloia. Bitsika voninahitra Jesosy a, dia avy eo tsika marana ny fotoana. Haleloia. Izy no mahery tsika nampandresy antsika eto a. Raha ny lalana avy any avaratra Raha aza ny lalana avy any atsimo Na dia manao izay ho afany aza ny devoly Jesosy ilay manokatra lalana avy any ambony Raha aza ny lalana avy any andrefana. Nakapina aza ny lalana any atsinanana. Matokia izahay ka tsisy atahoranay akory. Jesosy ilay manokatra lalana avy any ambony. Oh, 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 Izy ilay mahery, Izy ilay mahagaga, Izy ilay mpanjaka tompony e, manam-pahefana. Izy ilay mpandanitra mifehy izao rehetra izao, tsisy zava-mahagaga tsy hainy ataony aminao. Izy ilay mahery, Izy ilay mahagaga, Izy ilay mpanjaka tompony e, manam-pahefana. Izy Andriamanitra mifehy izao rehetra izao, tsisy zava-mahagaga tsy hainy ataony aminao. Ampiana aza ny lalana avy any avaratra. Natapina aza ny lalana avy atsinanana. Amen. Na dia tapina ny lalana, mandresy tsika. Na dia nanao hafa ny devoly, fahavalo efa resy izy. Amen. Haleloia. Misaora ny Tompo anao, misaora Azy ianao fa nandresy anao, ilay Mpanjaka nitratsehatra, ilay Mpanjakan'ny mpanjaka nampandresy antsika tamin'ity andro androany ity. Amen. Misaotra Jesosy. Na dia tampina io lalanao io, na izy ianao tsy fantatra inona no tokony hataoko, aiza lalan-kalehako, aza matahotra. Aza matahotra fa ny fahavalon'ny finoana dia ny tahotra. Jesosy manokatra lalana ho antsika. Mahay zava-mahagaga Izy. Teto ianao dia nisy fanafahana nataony. Nandritra ny nipetrahanao teto, nivavaka teto, dia nisy fahafahana nataony amin'ny fiainanao. Haleloia. Haleloia. Satria ny teniny no manova antsika io. Ao anatin'ny teny dia efa nisy fanafahana nataon'i Jesosy. Tao anatin'ny ianao nanao combat dia efa nisy fahafahana nataon'i Jesosy. Amen. Satria Izy no manafaka. C'est lui qui delivre. Nous c'est combat dans les combats. Tsika dia miady fa Izy no mampandresy. Izy no manafaka. Izy no manova. Haleloia. Izy no manasitrana. Izy no mamonjy. Haleloia. Maherin'Andriamanitra antsika. Oh, menatra ilay fahavalo. Menatra ilay Satana. Menatra izy izay tadiditra ao anatin'ny fonao io. Manomboka izao, an'i Jesosy ny fonao. Aza omena an'iza n'iza, aza omena olona, aza matoky olona, aza miankina amin'iza n'iza afa-tsy amin'i Jesosy irery ihany. Haleloia. Rehefa ianao an'i Jesosy tsisy marombaka. Oh, haleloia. Rehefa hanao an'i Jesosy tsisy mahatohitra. Iza hoy izy ny ampanga ny olom-boafidin'Andriamanitra. Andriamanitra no manamarina anao. Andriamanitra no manamasina anao. Haleloia. Haleloia. Ny irintsika dia samy mihamasina, hihamarina antsika ny taona vaovao. Haleloia. Samy miaro ny lalany, hiambina, hitandrina. Amen. Ka raha tonga ny loza, Haleloia, Jesosy momba antsika. Ny zanako sy ny asan'ny tanako izy dia adidiko ihany. Adidiny ianao rehefa mandeha araka ny sitrapony. Adidiny ianao rehefa mandeha araka ny lalany. Menatra fotsiny ny fahavalo. Menatra fotsiny ny mpamosavy. Menatra fotsiny izy ireo raha tsy mibebaka izy ireo. Haleloia. Misy ny fotoana ahatongavan'ny zavatra rehetra. Misy fotoana iafaran'ny zavatra rehetra. Haleloia! Izay rehetra ao anatin'izany ka tsy mibebaka. Matoa tonga foana ny teny dia mbola fampibebana, fampiverenana, fampiomanana. Haleloia! Haleloia! Misaotra Jesosy fa tsisy zava-mahagaga tsy hainao atao. May zava-mahagaga Jesosy. Na dia ao anatin'izany ianao, afaka ovain'i Jesosy raha vonona hiova. Na any am-paisa fanafody ianao, niniana nataonao, rehefa tonga ianao miantso an'i Jesosy, tonga Izy hanafaka anao, tonga Izy manova anao. Haleloia. Na dia mpamosavy be ianao, na dia iniana am-pilasy misy ianao, na dia mazia, na dia inona ampasainao, rehefa hoy ianao, za hiova, Zaho hanary ny maziko rehetra, hanary ny fanafodiko rehetra. Vonona Jesosy hanova anao, vonona Jesosy hanala anao, vonona Jesosy hanafaka anao. Haleloia. Amen. Fa ianao mizingizina dia ho tratran'ny sabatra. Haleloia. Tadidio foana fa antsika ao anatin'ny fitsaran'Andriamanitra izao vaninandro farany izao. Amen. Dia hamarana fotoana antsika fa Alefako ity hira ity dia samy misaotra an'i Tompo tsika amin'izay rehetra nataony a. Misaora an'i Jesosy ianao nataon'i Jesosy aminao a. Misaotra an'i Jesosy ihany koa ny fanafahany teto a. Fa mety misy tany devoly saika hanafoka anao, hanapotika anao, manana mission hanimba anao kanefa noho ny fivavahanao teto a, nandroahanao azy teto a dia rava zany. Amen. Zay ilay hoe rava ny asan'ny maizina. Zay ilay hoe rava. Tsy tenenina fotsiny io fa tena manan-kery. Alléluia. Araka hira tsika dia mamarana ny fotoana. Dia ao anatin'ny hira zany misaora ny Tompo anao. Misaotra hoe Jesosy amin'ny zavatra rehetra nataonao. Amin'ny fiainako na ny soa na ny ratsy dia isaora an'i Jesosy. Amen. Misaotra Jesosy eo amin'ny fanatrehanao, misaotra Jesosy eo amin'ny fiasanao, misaotra Jesosy eo fa teto ianao niaraka aminay, misaotra Jesosy eo nanafaka anay ianao, Misaotra Jesosy amin'ny délivrance nataonao. Misaotra Jesosy amin'ny fandresena nomenao anay tsirairay avy. Misaotra Jesosy eo nanalanao ny devoly rehetra, ny fanahy ratsy rehetra tao anatinay. Misaotra Jesosy eo. Misaotra ny amin'ny teninao. Misaotra amin'ny fanasitrananao. Misaotra Jesosy eo niarovanao anay amin'ny loza izay saika ataon'ny fahavalo aminay. Nefa nisakananao izany. Nosakananao izany Jesosy tamin'ity andro androany ity. Misaotra Jesosy ô. Misaotra amin'ny sakafo omenao. Misaotra amin'ny fitafy omenao. Misaotra amin'ny vola omenao. Misaotra amin'ny asa omenao. Misaotra amin'ny trano omenao anay. Mbola omenao trano hialofana izahay. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Dada malala. Sandrato ny fisaoranao any amin'i Jesosy. Asandrato ny fisaoranao any amin'i Jesosy, ny fiarovan'ny zanakinao, ny fiarovan'ny ankohonanao. Misaora an'i Jesosy ianao. Misaora Azy ianao amin'ny zavatra rehetra, na ny tsara io, na ny ratsy io, satria miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra eo anatrehan'Andriamanitra. Miara-miasa mahasoa. Haleloia. Misaotra Jesosy o. Misaotra Jesosy satria mbola velon'aina izay. Misy tamin'ity andro androany ity nodimandry. Misy tamin'ity andro androany ity tsy afaka nibebaka. Fa zay mbola afaka nibebaka, afaka niantso ny anaranao, afaka nanandratra anao, mbola velon'aina, nomenao fahasalamana. Misaotra Jesosy o. Mankasitraka Jesosy o. Misaotra amin'izay rehetra nataonao tombon'andro omenao anay, namposanao ny masoandro, nanetenao masoandro. Misaotra Jesosy ô, mankasitraka, namenonao sakafo ny tokantrano misy anay, menao rano sotroina izahay, menao zavatra rehetra izay ilainay. Mankasitraka Jesosy ô, haleloia. Nomenao vatana, saina, fanahy, mbola afaka mandeha, misy olona tsy afaka mandeha, misy olona mandeha amin'ny beky, Misy olona mitosika ho amin'ny seza nefa zay Jesosy nomenao tongotra aman-tanana. Misaotra Jesosy ô. Misaotra fa mbola afaka zay Jesosy miasa, mbola afaka mitady vola. Mankasitraka Jesosy ô. Oh haleloia. Merci Seigneur. Oh misaotra Jesosy. Misaotra ny fanapahanao anay. Tany amin'ny fiainantsika zay. Tany amin'ny hadalana izay nanao ny fanao izao tontolo izao, nafahanao Jesosy ô, nafahanao izay Jesosy tamin'ny fanao izao tontolo izao, nafahanao izay olona afaka ankehitriny Jesosy ô, misaotra Jesosy ô, nandravanao ny asan'ny devoly sy asan'ny maizina rehetra izay niafokafona tamin'ny fiainanay, misaotra Dada ô, mankasitraka Jesosy ô, asandratra ny fisaorana any aminao, asandratra ny fisaorana any aminao Dada ô, misaotra Jesosy ô. Misaotra Tompo ô, misaotra Jesosy ô, mankasitraka Jesosy ô, misaotra fa mbola afaka teto zay miaraka mivavaka, misaotra Jesosy ô fa tsy herinay zanak'Anjakana, mankasitraka Jesosy ô, deraina ny anaranao Dada ô, mankasitraka Jesosy ô, Aleloia, Aleloia, mbola afaka miova izay, mbola afaka mibebaka zay, misaorana ny anaranao zany Tompo ô. Isaorana ny anaranao Dada malala ô. Oh haleloia. Mbola afaka manitsy ny dianay. Mbola afaka manova ny fiainanay. Mbola afaka mandinika ny fiainanay. Misaotra Jesosy ô. Mankasitraka Jesosy ô. Haleloia. Misaotra anao. Misaotra Jesosy. Misaotra amin'izay rehetra omaninao aminay Jesosy ô. Ny fitahiana nomenao anay mbola omenao anay, ny valim-bavaka nomenao ary mbola omenao anay Jesosy ô. Dia isaoranay Anao lehibe indrindra izany. Misaotra Jesosy ô. Aleloia. Amen! Antsika rehetra miteny hoe Amen dia mahereza daholo atahin'ny Tompo a. Raha mbola tsy tonga Jesosy a, mbola miverina eto tsika rahariva. Alléluia.